Fenayawasa Saragwazi Zawandu Yanaku Izau Nafyerina Windai Nifamuntina Itakuyani Yawasua Itakuyani Ilai Pamuntia Danaku Mafi Nyatarana Ngarakanawau Wanrakizai Itakuyani Yawasua Itakuyani Ilai Pamuntiai Danaku Mafi Nyatarana Ngarakanawau Wanrakizai Ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo Iava Yahoshua TV Ery fitiavana fahamasinana Panavune narano swazaye Tsupaninge panavune narano swazaye Naramamunji ndate Tsimana naziria mate Naramamunji ndate Mananaze mahazulangitsine Naramamunji ndate Tsy mananazy riamate Naramamunji ndate Mananaze mahazulangitsine Nareo fananandreny Ty voninay sy mety hafa Ary sy tobitoka naraneka Le misaotrazy ambasadorany ao soafa Nasy tao kary hale Tsy nifantatsay narany marinao ka Velo anaranao soazay velo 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 Yahosoanay ro mpanjaka voninay tsy omeko ty hafa Ka ty maresatanay mafana Atandany tsy mankalaza azy zay Yahosoanay ro mpanjaka voninay tsy omeko ty hafa Ka ty maresatanay mafana Atandany tsy mankalaza azy zay Sika ifale
vale su tempo che capi mari sandua itera le suaie su tempo che capi mari sandua vedo andare non so sai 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 vedo
Kalikali mavao fa manananao yaho soa nailikilin'olo mazany efa zato vao maiky ahy manao nisaty malay fe mandila tsy zay koa ty pakafana volany fasoany miaina eto antany kay tsisy dikany fajango rake androany aro mody mila mifavilinao lafola fa maray nanantenany ahitany soa falo tsy volaniko farate sarisary manomeny mamy fakay feno fandrikipolako ea lambotarein'olo tsy atakalokany aho soa fa ny fiaina zay ty lise fera mahita fa tsisy manjary fa manananao zaho mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatry anao fa manananao zaho mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatry anao soako yaho soa zay no tsara nahitako asambara yeah. Niainako abiaby rendrarendra ambony tany nanoarako aby ty raha te an'olo io tsy mba misy fifalia mahavelo mba handahenao ilamy tsy misy aia ndra iry faratampony mpanariva amy dolara ananana abiaby kilarambo valera fa io mbo matahotsy avosao ananana avao ro anday azy maty nanantenany ahitany soa falo tsy volaniko farate sarisary manomeny mamy fakay feno fandrikipolako ea lambotarein'olo tsy atakalokany aho soa fa ny fiaina zay ty lise fera mahita fa tsisy manjary fa manananao zaho mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatry anao fa manananao zaho mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatry anao anao yaho soa zay no tiako aminao zao ro mba matamana anao raiky yaho soa zay no tiako aminao zao ro mba matamana nanao zaho mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatry anao fa manananao zaho mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatry anao yaho soa zay no tsara nahitako asambara yeah. ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e
naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yava ya Ochoa TV. Raha amin'ny teny frantsay Yava ya Ochoa TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yava ya Ochoa TV Chinese. Ary raha amin'ny teny malagasy Yava ya Ochoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koa raha ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ya Ochoa efa nilaza fa ho avy lay fitsaharana fanjakana rivotaona izany eto antany tsisy tsony ny ranomaso fa ho fifaleambe ary aina mpiadanana mizany Teiro zay no fidinana baka mitehimby Yara manjaka aminy iray lalanao Zay da zay no fidinye Iray lalanao Yarana baka mitehimby Iray lalanao One amin'ny Jerusalem fifaline Iray lalanao Yarana baka amin'ny Ochoa Falina lehibe toko tsy misy taky izany tsisy intsony ny toma Dia imby no fitaovana nampahana ireo mpanoty zay mbola nivelany Fanjakana rivotaona ny toerana isy ho an'ireo voafidy sy ho an'ireo zay efa voavotroan'izay tsy misy ntsiny amiray Iray lalanao Zay da zay no fidinye Iray lalanao Yarana baka mitehimby Iray lalanao Ho any amin'ny Jerusalem fifaline Iray lalanao Yarana baka amin'ny Ochoa Iray lalanao araka amin'ny Ochoa Iray lalanao hanapaka mitehimby Iray lalanao fanjakana rivotaona Iray lalanao Iray lalanao Zay da
fidina zavaboary noarina iahosoange naniry sakilalao tena tiny fononao iaradia ty jery anisaniza ka teno saropiaro amaliko ilay fity iahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka itsony anaraka naodorie iahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka itsony miala sanatry tizaraiko ilay fitiavana fanomenao airery niranao no nalatsaka ho famonjenao atiovery sambatrao fa voafiry azoniko lay famonjena ianao mobaiko sy mandidy sao ty vady fanekena iahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka itsony anaraka naodorie iahosoa be fitiavanao sakony tena tie tsy masaraka itsony miala sanatry 97.2 FM iry fitiavana fahamasinana. Antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany Ahosoa dia ireto ary ny laharany telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany Ahosoa sy Adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. dia mirary soanao ary ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra e.
raha izay teneniny mijoroa hatramin'ny farany fa izy ilay mpiady tsara tianary anao atsasadalana fa hitondranao ho any amin'ny fitsaharana tsotrany fangatany diavo izy raha izay teneniny mijoroa hatramin'ny farany fa izy ilay mpiady tsara tianary anao atsasadalana fa hitondranao ho any amin'ny fitsaharana Ambassador yawa swasiadia elia uraya mandeni timati wanem lantin lantanem now ramakatua teni maneken ambassador yawa swasiadia elia uraya mandeni izy anony lalana idiranao amin'ny jadona de ankatoaviny mpitondra teny ambasadorany ao soa siadelia saliny ao soa miaraka amin'ny ao soa ianao de itaingina VSC fa izy anony lalana idiranao amin'ny jadona de ankatoaviny mpitondra teny ambasadorany ao soa siadelia saliny ao soa ambassador yawa swasiadia elia uraya mandeni timati tungani amlantin lantani amnao ramakatua teni maneken ambassador yawa swasiadia elia uraya mandeni fanzana katina nanarina katsimanti tenenina vedesana ne ambassadorany ao soa tondrana ho any an-danitra lalana tena azo antoka fanjanaka tina nanarina ka tsy maintsy tenenina mazaka fivedesana ne ambassadorany ao soa mitondrana ho any an-danitra lalana tena azo antoka siadia a elia Sofano pouco na uiza Fatena bono na uyara dalana Amino manchakiza Izawinja ya ushua Manulute na uana Katena bono na nyara dalana Amino manchakiza Tena kucheurava Faniri kucheufa Neta na tuampu Wanemlani chini lanicha Yona amila chifuikwa Kadaya ya basi ya ushua Neta na tuampu Wanemlani chini lanicha
Icharo fahasambarana fa mitoetra ny ilana to mamery ilay fitiavana ifampizarako aminao yaosoa le tena tiako zatakalanisanisa zombatrany ilay fity ifampizarako aminao fanatenako tsy orava faniriko tsy ufo etanetana toampo hoany amilany teny lanitra iona amilay tsy foikoa dadayaya basy yaosoa etanetana toampo hoany amilany teny lanitra iona amilay tsy foikoa dadayaya basy yaosoa etanetana toampo hoany amilany teny lanitra iona amilay tsy foikoa dadayaya basy yaosoa etanetana toampo hoany amilany teny lanitra iona amilay tsy foikoa dadayaya basy yaosoa mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony agnosoa mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony agnosoa efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalaza traminy elabe fa misy mpanompo iray voafidine efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalaza traminy elabe fa misy mpanompo iray voafidine Elias zany ambassadeur ne Wosoa Elias edia Abetkaskara Elias zany ambassadeur ne Wosoa Elias edia Abetkaskara tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ne Wosoa tsika mila mietsika atao mafanafana be fety be 4 marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide mifalinondrikely ny Wosoa olo mbo fidy malala vo antsony Wosoa mifalinondrikely ny Wosoa olo mbo fidy malala vo antsony Wosoa efa voalaza miloha ny lalana fa izy naseho anasitra fahotana na iza miaraka aminazy
fitirana an-danitra tonga dia assuré efa voalaza miloha ny lalàna fa izy naseho anaizitra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana an-danitra tonga dia assuré marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tsika mila mihetsika atao mangotrakotrake fankalazana ny ahosoa tsika mila mihetsika atao mafanafana be fety bekat marsa zahay tsy mitsoka zay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mihetsike tsika mila mihetsika malagasy voafidy sama miara mandihy malagasy voafidy miara mifaly amin'ny 4 marsa zay tsika mila mihetsike tsika mila mihetsika malagasy voafidy eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana Miantoana mitadiana amundiana uletiana yaoshwane mametukana karesuizani teusambatena karesuizani tewafakena teno fana mampitombo fanatenanandovany fiainana mitondra makany an-danitra fampianarana zay hoentiny ambasadorany Ahosoa sy ady Elia maranitra manindrona toy sabatra rolela ny tenin'Andriamanitra fa sambatra nofinidy andovany lanitra satria ohatrany hoe loharano mipoboka mikorina ao anaty tsy ho tantaraina ny teny eny sambatra nofinidy andovany lanitra na hitany afiany ambony maizina le lalaka le mpanao ratsy ko mety eza ianao iaina orany maso tomany mameno ny tany mantsy ny parany any Joely indro tanteraka ny faminaniana tany aloha ny tempolo ny Jerosalema kinjay ny lakolosy fanairana ho an'izao tontolo izao ary ao amin'ny fampianarana dia ho hitanao ny toy dia tsarovy fa mangetahetany teo vonjena koa ny fanahinao voaketsa anatin'ny aizina indray mielina tsy hitahita ihany madiva dia iletika moa ny fiainana ety ko tsy aleo ve ny antantam-pitihany Ahosoa natao mameno ny fosiny saina dia fahorim-piainana sy ny zavatry ny tany ho resy ny fahazavany miantsoana mitadiana amundiana uletiana yaoshwane mametukana karesuizani teusambatena karesuizani tewafakena atao ahoana no fandresana tsy manan'Andriamanitra fa ny teniny Ahosoa io ny zavatra maranitra
mbola ho avy matsy ny andro hanjakany koka lay fanandro tena sarotro an'izao tontolo izao mampahorina aza ny sambatan'olo fa ny tena zavatoza dia fiankofana amin'ny sary ny fanenjehana ho mafy ary fahoriana sesilany miaro seno sitomany mandritra ny telo taona sy tapany kisa indrindra no iatsolo miantso anao iahosoa eny miantso anao izy lay tena tianao afitiavana tsisy ohatrany eno miponany tany lay sanaka tiana malala ny raino na nodotsa atsika ny rany fanambara amintsika ny didy mba hameriny ilay tena izy fa ny ambasadora ny ahosoa io toko fanala io miantsoana mitariana amonjana olay diana yahosoane mametokana karaiso izy any de ho sambatrena karaiso izy any de ho afakena
tsy matsapa tena irera iaho soa misy anao na de tokana sike tsy mihevitra ho kivy aho sy oreraka kosatry misy anao eo mba hoery efa natao iaraka isika tsy afa-misaraka fa matoa eto mbola mitso de nony amin'ny ahosoa azavelana irery ao iaho soa fa irery ao raha lavitrana fa asangamy zay mety anjoa raha tioka tsy anilana azavelana irery ao iaho soa fa irery ao raha lavitrana fa asangamy zay mety anjoa raha toka tsy anilana tsinotsinonao iaho soa raha tsy nony fahasoavanao no mameno ny fiainako omba tantano ao malala mba hijoro sy osay tsy anatahotra fa ery sy fiainako iaho soa raha mikorina to anatiko fa sangamy zay mety anjoa raha tafasarakana azavelana irery ao iaho soa fa irery ao raha lavitrana fa asangamy zay mety anjoa. Vous avez un projet de construction ou de rénovation? Faites confiance à EGM, entreprise Gasmamirat, spécialiste en construction, rénovation, études et architecture, ouvrages en aluminium et inox, mais aussi en travaux publics et ouvrages d'art. Que vous soyez particulier, entreprise ou collectivité, EGM vous accompagne de l'idée à la réalisation avec sérieux, qualité et respect des délais. Conception sur mesure, matériaux de qualité, équipe qualifiée, votre satisfaction est notre priorité. Contactez-nous dès aujourd'hui et construisons ensemble l'avenir. EGM, l'excellence au cœur de vos projets. Téléphone plus 261 34 18 302 89 plus 261 34 95 731 60. Facebook EGM Gasmamirat. Gmail egm.gasmamirat@gmail.com. Siège social 139 Tanzundava, Talatamati. Manati,
aza sondriny miparanany mifanakavitsy zay tonga manatrike mialona ratsy miavonavonao kae matombotra ny ny fotoanako manabe aza bariny aza sondriny miparanany tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivaoka mahaiza mitsoky itino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivaoka mahaiza mitsoky itino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa fanakavitsy zay tonga manatrike mialona ratsy miavonavonao kae matombotra ny ny fotoanako manabe aza bariny aza sondriny miparanany fanakavitsy zay tonga manatrike mialona ratsy miavonavonao kae matombotra ny fotoanako manabe aza bariny aza sondriny miparanany tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivaoka mahaiza mitsoky itino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa tata sy mama aoka ialany mitsipinona fisalasalany sokizy zany aza miandry efa voadony zay vo ifony orivaoka mahaiza mitsoky itino lalandanitra idiranany amin'ny aosoa
Joshua sambatry fanaiko kady tena velopisaranao meko vonina itray anao Yahoshua Kioni ja fire are Tiu feri manero nare tanore Yana Yahoshua Lena muni aina Bana futrai Iva yenya weto Awa minawo Ifana ichu Teresi tueta ifiki chizuru Apiana riti amin fuk manutul Panawa umara kisa
fety malaza eratany fa misy ray zay tena mipakany an-danitrany taty ray zay mbola maro no tsy malaly fety malaza fa nindevolony mankaly ilay 4 mars fety mafinaritra fety 4 mars fety tena tsiaritra nanaranao eo sa nafeninatry zay nampafantarinao ay tafaverinà indray ilay 4 mars fety mafinaritra fety 4 mars fety tena tsiaritra velanay fa ankalazaina isa taony fety lehibe sady ny rehetra ny tafaony ny anaranao sy nafenina nefa fantatray ka amizao ny devolona nafina de tao fay ilay 4 mars fety mafinaritra ny fety 4 mars fety tena tsiaritra ny anaranao eo sa nafeninatry zay nampafantarinao ay tafaverinà indray ilay 4 mars fety mafinaritra ny fety 4 mars fety tena tsiaritra 4 mars daty ankalazana niverena ny anaramasiny zanak'Andriamanitra Yahoshua anaranao eo sao no tena ankalazainy fanarana mavonjy sady tsy ajovainy ianao Yahoshua no mena mivoninaitra fetinao no ankalazaina ny 4 mars ilay 4 mars fety mafinaritra ny fety 4 mars fety tena tsiaritra nanaranao Yahoshua nafeninatry zay nampafantarinao ay tafaverinà indray ilay 4 mars fety mafinaritra ny fety 4 mars fety tena tsiaritra ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Yahoshua zany
fampianarany aosa maintsy mifankaty fizaino didiny aosa saino mampiseo fa teny rainy mpianany miara-diondany trao samihefazanaka andriamanitra visikile tsy mizarana mizarazafa fanairay tsy mizarana mizarazafa sainairay tsy mizarana mizarazafa tenairay tsy mizarana mizarazafa mifankaty mifankaty manitra raha misy ny manjody miara-miaritra miara oly amisy ory raha mahazo safatsody samy ravoravo manao fidirana ho an'ilay avo miara-paly amisy faly maintsy mifankaty fizaino didiny aosa saino mampiseo fa teny rainy mpianany miara-diondany trao samihefazanaka andriamanitra visikile tsy mizarana mizarazafa fanairay tsy mizarana mizarazafa sainairay tsy mizarana mizarazafa tenairay tsy mizarana mizarazafa mifankaty mifankaty valairay tenairay finoniray ihany valairay senairay batisiray ihany ka tsy mizarazara ka tsy mizarazare ka tsy mizarazara ka tsy mizarazare tsy mizarakeye fianao yaosua mandatsaka ny ranao masina nafoinao mihitsy ny ainao famonjena ny fanaiko
betsaka fa mamilotry anao tsy maintsy hovariko eo adyrehetra metinao tsy maintsy hovariko ahetrekeko mamarika lay fitiavako anao Yahoshua tsy maintsy hovariko Yahoshua tsy maintsy hovariko eo adyrehetra metinao tsy maintsy hovariko ahetrekeko mamarika lay fitiavako anao Yahoshua tsy maintsy hovariko Yahoshua Tavaveriny indray eto tany ilay anarana marina nafaka nay tamin'ny fahotany ka tazonao angalarina tavaveriny indray eto tany ilay anarana marina nafaka nay tamin'ny fahotany ka tazonao angalarina tokona tsy azo afangaro eo asoaly mpamonjy avy any amin'ny dose ty mba mitovy amin'ny pesiny maro ny dity sivitipiny aty amin'ny ose isy nanilaka ny ambasadera hitondran'ilay teny marina ka mahazo amihainy orosera frera fandrahoany arena anenina ka saina tao olona nareo sy mandeha natanora ankizy na olon-dehibe nareo sisy andrasina zay fapare anome vonina etany Yahoshua tavaveriny indray eto tany ilay anarana marina nafaka nay tamin'ny fahotany ka tazonao angalarina tavaveriny indray eto tany ilay anarana marina nafaka nay tamin'ny fahotany ka tazonao angalarina Tomaso lay tatotray voafity natao hiderana ny Yahoshua afeto amin'ny nosy mifoka ny tity tamin'ny alalan'ny Saida Elia mbola misy ny fotoana mahaiza manatona farany eto tany efa kely sisy ny varavarana efa hikatona ho an'ny kasikara patisy rasisy ankehitriny izy te tafaverina ziriziry ty azo toverina reo mpisandroka vaky nandositra satria tonga le tena voavositra tavaveriny indray eto tany ilay anarana marina nafaka nay tamin'ny fahotany ka tazonao angalarina tavaveriny indray eto tany ilay anarana marina nafaka nay tamin'ny fahotany ka tazonao angalarina ny voninahiny tsy omena ny hafa ary ny anarany ty azo lotoina fa tafaverina ny anarany Yahoshua tafaverina ny anarany Yahoshua atao manakoako manerana an-tany fa Yahoshua ireto no manalan'ny fahotany atao manakoako manerana an-tany fa Yahoshua ireto no manalan'ny fahotany TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtbhoshua.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koarao ny fampianarana Yahoshua izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
atolotra na indray ny vinavinany mety toetry ny andro ny raha ampitso alahady 12 volana oktobra 2024 amin'ny ankapobeny ny tapany maraina dia ifandehabiasan'ny rano sy masoandro ny amin'ny faritra maro ny tapany hariva kosa indray dia anoram-baratra ny amin'ny faritra maro eto amin'ny nosy andeha raharantsika na tsipiren'izay ny tapany maraina dia andraona ny any amin'ny faritra Isafasy ny faritra Naranjorofy iny anorana tandrifin-drahona kosa indray ny amin'ny avoatany iny ny faritra Melaka ary ny faritra Betsiboka ifandehabiasan'ny rano sy masoandro ny faritra Sisa ny tapany hariva kosa indray dia anorana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Isava iny sy ny faritra Analanjorofy anoram-baratra ny amin'ny avoatany iny ny ilana atsimo atsinanana iny ny ilana andrefana ary ny faritra Betsiboka ifandehabiasan'ny rano sy masoandro ny faritra Sisa Imbaripana kosa indray ny tapany maraina dia manodidina ny 40 hatramin'ny 40 degré Celsius. Ny maripana ambany indrindra dia 40 degré Celsius izay hitantsika any amin'ny faritra Automatsiatra sy ny faritra Alaotra Mangoro iny. Ny afovoantany kosa indray dia manodidina ny 40 hatramin'ny 17 degré Celsius. Ny tapany atsimo nosy iny dia 20 hatramin'ny 22 degré Celsius. Ny ilany andrefana iny kosa indray dia 20 hatramin'ny 13 degré Celsius. Ny tapany avaratra iny nosy iny dia 20 hatramin'ny 13 degré Celsius ary farany ny ilany atsinanany nosy iny dia 20 hatramin'ny 12 degré Celsius. Ny tapany hariva kosa indray dia 13 degré Celsius ny maripana ambony indrindra izay hitantsika any amin'ny faritra Alaotra Mangoro iny. Ny afovoantany kosa indray dia manodidina ny 15 hatramin'ny 20 degré Celsius. Ny tapany atsimo nosy iny dia 20 hatramin'ny 30 degré Celsius. Ny ilany andrefana iny dia 30 hatramin'ny 17 degré Celsius. Ny tapany avaratra iny nosy iny dia 17 hatramin'ny 18 degré Celsius ary farany ny ilany atsinanana dia 17 hatramin'ny 17 degré Celsius. Dia izay indray ny vinavinany mety toetry ny andro raha ampitso na raha anao teto amin'ny radio televiziona HFF manome fotoana ho anao ho amin'ny manaraka indray. RTV HFF manolotra ho anao ny vaovao maneran-tany. Amby 700 andro sisa dia migadona indray ilay batisa farany ho amin'ny Madagasikara fanavotana ny fanahy ho andreo izay mbola tsy ho vonjeny. Tamin'ity androany ity moa ny ambasadoriny Aozoa Ziadia Ilia dia namerina nanamafy indray tao anatin'ny fanambarana izay nataony tao amin'ny fanjakany Aozoa tao amin'ny Foibe Ambohidrabeto ka nanamafy izy fa izay rehetra nambara dia tsy maintsy tanteraka. Fohy ny teny ary tokana izay rehetra nambarana dia tsy maintsy ho tanteraka. Mahakasika ny raharaha mafana eto amin'ny firenena dia tamin'ity anio ity ny tena nafana ny tolona satria tafiditra tao amin'ny kianjan'ny 13 Mey ireo mpitolona izay nampindreo miaramila ny Kapisady izay efa nitoloman'ny vahoaka nandritra ny 3 herinandro. Vao maraina dia somary nangina ny faritra rehetra. Tao anatin'izany dia nisy ny fanambarana izay nataon'ny Kapisady tamin'ny maraina fa tsy manaiky ny famonoana ny malagasy izy ireo. Isika miaramila na zandary na polisy hoy izy dia avy ao amin'ny vahoaka ka hiverina any amin'ny vahoaka. Ao amin'ny fiarahamonina ny zanantsika ny mianatra. Miombona amin'ny malagasy sika ary hiaraka amin'ny vahoaka. Aza manaiky mitifitra vahoaka. Tsy nanao sy nihitifitra ny vahoaka sika raha nihitra nanao miaramila araka ny fanambarana nataon'izy ireo tao amin'ny Kapisady Sonerana. Nanomboka teo dia nientana ny vahoaka ary faly noho ny amin'izany fanambarana izany. Ka maro ireo mpitolona tonga teny Anosy tamin'ity anio ity. Nisy ihany koa teny Agadimbahoaka izay efa notronindreo miaramila. Fa ny tapany maraina dia ny teny Anosy no tena nafana satria niezaky ny hamaky ireo zandary izay efa nanao barage teo ireo mpitolona. Tamin'ny voalohany rehefa nanosika ireo mpitolona dia nanome lalana tsara ireo zandary. Kanjo rehefa tonga tao amin'ny ministeran'ny fahasalamana dia nanome fampitandremana ny zandary ny amin'ny hanemorana ireo mpitolona. Saingy tsy nanaiky ny mpitolona raikitra ny fandefasana lacrymogène taky ny mahazatra. Niezaka nanosika ireo zandary saingy nitoraka hatrany ary tsy nanaiky koa ireo mpitolona.
Nisy moa efatra naratra tamin'izany fa ndray tena voamafy teo amin'ny lohany. Zavatra tsikaritra teny ihany koa dia nanamboaran'ireo olona vatapaty i Andrajoelina izay noentina izy ireo teny Anosy. Rehefa nandeha hatrany dia voatosika naketsy amin'ny rond-point ireo mpitolona ary voatosika nakany an-tanimbary iny. Tao anatin'izany dia efa tonga teny moa ny ben'ny tanàna ny Meritsy sy ireo tsy manaiky lemenana. Tsy nanaiky hatrany anefa ireo mpitolona fa niezaka namaly tamin'ny alalan'ny tora-bato ka tsy nitsahatra nandefa lacrymogène ihany koa ireo zandary ka niamafy ny fifandomana. Nanosika hatrany ireo zandary ka voatosiky ny tany nakany amin'ny maternité Mahamasina. Anosy tany amin'ny antenimieran-doholona ireo mpitolona. Ka tao anatin'izany dia nisy ny blindean'ireo zandary izay vaky pneu roa ka taraiky teo amin'ny lalana ho any Anosy iny. Nandeha hatrany nitifitra lacrymogène hatrany Ambaribe makany amin'ny Saint-Michel niady ary nisy iray naratra vokatr'izany. Mipartay anareo fampitandremana voalohany fa hampiasa hery izahay. Fampitandremana voalohany mipartay anareo fa hampiasa hery izahay.
Ani amin'olona neny tsiko laly izy. Smaragna ve? Andro zabiny zay.
Easy, pilat po. Squad larat.
Reo anazy reo ihany andao zay Thank you.
Action rồi.
rehefa tamin'ny efatrora sasany teo dia niala teny Soanerano ireo kapisaty amonjy any Anosy. Nandeha hatrany ny adiny teo Anosy. Niezaka namaly ireo mpitolona ka vao naheno izy ireo fa efa andalana ny kapisaty dia niala teo amin'ny toerana ireo gendarme ka tao anatin'izany no nidoran'ireo mpitolona ilay blindé izay vaky pneu tafajanona teo amin'ny arabe ka tamin'ny 5 ora dia nandalo teo Anosy ny kapisaty faly ireo vahoaka. Tamin'izany moa dia efa nisy ireo vahoaka izay efa tafiditra ny kianjan'ny 13 Mey fa ireo vahoaka teo Anosy kosa dia niaraka tamin'ny fiara blindé efatra ny kapisaty nakany amin'ny tunnel ka niazo ny kianjan'ny 13 Mey. Tokony ho tamin'ny 5 ora hariva sy 7 no tonga teo amin'ny kianjan'ny 13 Mey ireo mpitolona niaraka tamin'ny miaramila, orakoraka sy hafaliana moa no nidirana teo an-kianja.
fanambarana izay nataony avy eo anivon'ny Kapisaty ny maraina izay laza fa mila miverina amin'ny vahoaka ny miaramila ary niantso ny miaramila rehetra hiverina an-dakazery. Ny azakazaka ny raharaha nanomboka teo ka avy eo taoriana izay dia nanao fanambarana ihany koa ny avy eo anivon'ny manamboninaitra ambony ny Tafika izay niantso fitoniana sy fifampiresahana. Ka tamin'ny 2 ora dia tonga teny amin'ny Kapisaty ireo jeneraly maromaro izay nahitana ny lehiben'ny Tafika tanety nifampiresaka tamin'ny zareo Kapisaty tao. Avy eo nisy ny tafa tamin'ny mpanao gazety nataon'izy ireo izay nainoana izy ireo sy nanehoana izy ireo fa hanampy ny vahoaka izy ary mitaky ny hamoahana tsisy atakandro ireo namany izay nogadrainy. Ary tao anatin'izay dia naneho ny hatezerana ihany koa ireo miaramila dia ny hatezerana izy ireo tamin'ny zandary. Avy eo moa dia nasaina nivoaka indray ny mpanao gazety ka niverina ny fampiresaka indray izy ireo. Mafanafana ny eo ambany ao tanimbary andrina amizao izany hoe tsy fantatro le zandary ao ve tsy mahalala ny zavatra misy sa minitsy mahalala ny zavatra miata minitsy mahalala mihitsy fa hoy izy ao hoe rehefa mafanafana ny ao dia mba te hiresaka amin'le vahoaka hoe tandremo mandroba za mino ary tena mahalala fa tsy tsika mpanao grevy io mandroba eo fa hafa io fa mandefa resaka aho mba tsy hisiny zay zavatra zay lasa hazahony le vahoaka tsiny zay hoe ireo le grevy fa mandroba dia mba miangavy aza mandroba grevy mitaky ny zavatra takiny amin'ny filaminana. Zay zany ny avy amiko fa saotra ambarahily zao ny ambarako anareo zalahy zaho tsy misadrese amin'ny mpanano gazety fa raha hakafeo izy mangala fa nous les militaires zao no ataontsika ireo namantsika zay nitazominy any amin'ny gendarmerie dia fandalana izao hoaty colonel Gervais rehetrarehetra zay mikasa Isay ngaranila dia miaro vahoaka sy fananany zay tsy manakorotana miaro vahoaka sy fananany China nya voaira ngaba wachansi meta naye kategori de grade nafara na bani nafara na bun voaita wol wachansi meta naye saina naye so holo bainesa ka ye ramila sinasha no bainesa ka lebe no mo sekan lo baitende silas tonga amin'ny kiondalana izay manahirana ny firenena amin'izao fotoana izao amin'ny maha tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny Tafika malagasy ny tenako dia sady lehibe ny Tafika an-tanety manerana ny Madagasikara dia mba hisiny filaminana satria araka ny tenenin'ny colonel teo dia filaminana no dadiavina mato tonga amin'izao toejara ankehitriny zao isika koa ny fangatahany ny rahalahy izay eto sy ny fangatahako manokana dia voalohany aloha dia hitotika amin'ny vahoaka malagasy tsy eto Antananarivo ihany fa manerana amin'ny Madagasikara raha tiatsika filaminana efa nandray andraikitra ny miaramila tandrify azy ary isorany izany fa mitodika amintsika vahoaka malagasy ary manamafy ny tenin'ny colonel teo hoe o kare tsy animba na fananana iomboniny izany na fananan'olo tokana satria hitanareo fa raha ohatra ka ireo
société na ireo mpivarotra eto Madagasikara robaina dia 4 taona malagasy mitovy amintsika izy ireo ary mitady vola faharoa manaraka an'izay dia manentana sy miteny andreo miaramila mba tsy isiny dia aloha miverina mitovy ny miaramila mandray pepeta mangataka anareo mpanao gazety fa tapitra izy zay mba hivoaka amizay fa miaraka amin'ny General Bomba. Retraité anazy aty mpanambany miaramila iny omena gendarme miamela gendarme omena gendarme omena gendarme ataovy direct tany io ataovy direct omena gendarme tsy gendarme anesy tafika zany atsika samy malagasy fanao aminay omena tsy famono lasa maramila crimogène fa zay miara miata fa ty raha mafy fa tsy raha civil raha misy anao crimogène io ampisaotenany crimogène raha mafy nareo masana amin'ny civil nareo manao anazy any avolany vaovana taleksody tamin'ny efatrora dia tonga reo miaramila roa lany gadrainy tany amin'ny toby sandary izay naterina teny amin'ny kapisaty afaliana moa no nitsenandreo namany azy izay nitaritsy ny kolonel lehibe ny kapisaty
Ary fotoana fohy taorianan'izay ihany dia tonga ihany koa ireo mpitolona avy any Anosy niakatra nakany amin'ny Kapisaty izay niantsoantso ny lavontsy tamin'ireo miaramila teo anoloan'ny camp Kapisaty. Dia mbola taorianan'izay ihany koa dia niporofony ireo miaramila fa any vahoaka izy ireo ka nivoaka ny camp niaraka tamin'ny fiara mifono vy 4x4 mitondra ireo miaramila hialoha lalana sy hitarika ireo vahoaka anio hevitra. Mizotra ny lalana hiala teo amin'ny Kapisaty hiazo ny parakiny moa fa rehefa tonga teo anoloan'ny Tobra tsy mandrava kosa dia nisy fiara mifono vy avy any Anosy mitondra ireo zandary ka ireo no nitifitra voalohany ka nifamaly tamin'ny tifitra teo izy ireo. Avy eo moa niditra tao amin'ny Tobo ilay fiara mifono vy an'ny zandary fa nijanona teo ivelany kosa ny miaramila. Nisy miaramila iray maty tao anatin'izay fifandomana izay ary nisy olon-tsotra naratra sy mpanao gazety voatifitra teo amin'ny valany.
Avy eo moa nivoaka ny blandeny kolonel lehibe ny Kapsaty nijery ny zava-misy teo. Téléphone mon colonel, téléphone. Lui, fou lui. Elle est fou.
Mitinanao mo colonel là. Rehefa avy eo kosa indray dia nizotra nakeny amin'ny 13 May izy reto niaraka tamin'ireo vahoaka ary nandray ihany koa an'ireo vahoaka izay efa vory lanina ny andro tao amin'ny faritry ny Anosy sy Tanimbarinandriana iny. Marihana fa nandritra ny fifampitofirana moa dia nisy nandositra avokoa ny olona fa rehefa vita ilay fifampitofirana dia niverina niangona indray ireo olona niaraka tamin'ireo miaramila ka niara-nizotra ny azo Analakely kianja ny 13 May izy ireo. Teny an-dalana dia mbola nahinoana fo basy nataon'ireo miaramila. Fa tonga soa teny amin'ny 13 May ihany ireo vahoaka sy ny miaramila. Nisy ny teny izay nataon'ny kolonel lehiben'ny Kapisaty ka nilaza fa maso solon'ny maso. Nisy miaramila iray maty hoy izy ka tsy ekeko izany. Fa kosa mialohan'izany hozy izy dia mandidy an'ireo lehibe nanome baiko ny komandin'ny gendarmerie, ny minisitra tompon'andraikitra, ny praiminisitra ary ny filoham-pirenena ametra-pialàna izao dia izao. Rehefa vita moa ny teny izay nataony dia nandray anjara fitenenana ny Général Fidson izay nitarika ny miaramila ny komy tamin'ny taona 2024 ka nahongana ny Andriamatoa Ravalomanana. Raha olona tsy nahalalан'Andriamanitra ny tenako dia hoy izaho hoe maso solon'ny maso. Fa saingy izao olona mpivavaka aho ary Andriamanitra nanandratra eto. Dia hoy izy aho tsy ilay gendarme nitifitra mbola ho azonay manko izy. Fa zay be mibaiko
Merci mon général. Teo amin'ny kianjan'ny telo amby folo Mey dia nanamafy ny Général Lilson fa nisy zandarin'ny tifitra ka nahafaty mpikambana iray tao amin'ny Kapisat androany sabotsy. Niantso izy mba ampitsahatra ny tifitra makany amin'ny sivily sy ireo miaramila rahalahy ary nangataka tamin'ireo lehibe ny mpanao ny tifitra mba ametra-pialana mba hisorohana ny fitohizan'ny ady. Nampitandrina ihany koa izy momba ny mety sy ny fandrombana ka nangataka tamin'ny zandary sy ny pôlisy mba hiaro ny fananan'ny olona sy ny fivarotana. Araka ny teniny dia andraikitra izy ireo izany adidy izany. Farany moa dia laza ny jeneraly fa hisy rafitra vaovao apetraka ato ato eo anivon'ny tafika. Ny komandant gendarmerie ny tenako tao omebeko gendarme tsy tifitra zany fa filombelona gendarme ny tena fa misy gendarme ny tifitra nafaty miaramila nefa tsika tsy atantrano fa zao araka ny tenen'ny colonel Nikena zay lehibe responsable rehetra ambony ny tifitiny mialao etonona sirany manapareza ny Madagasikara siran'olo mahay Madagasikara nivoavy tanora efa nipitenareo efa tsy misy fanantenana tsony aminareo ka dia avelazo tanora isanganeo no Manoloana ny fidiran'ny miaramilan'ny Kapisat an-tsehatra amin'ny tolona dia nanao fanambarana ihany koa zareo teo anivon'ny CEMA ivondrona ny tafika malagasy ny hariva teo. Niantso ny fitoniana izy ho an'ny miaramila, niantso fitoniana izy hamerenana ny filaminana ny faran'izay aingana ary vonona amin'ny fifampiresahana izy ireo. Miantso ihany koa ny hery velona rehetra hitondra fanelanelanana ny CEMA hamoahana ny firenena ao anatin'izao krizy izao. Ny fitoniana ny tadiavina hoy ny fanambarana fa tsy misy ahazo tombotsoa amin'ny famonoana sy ny korotana. Koa miantso ny vahoaka malagasy sy ny fanambarana mba hiaro ny fananana iombonana tsy sy ny fandrombana miaraka amin'ny vahoaka ny mpitandro filaminana hoy ny fanambarana avy eo amin'ny nivon'ny CEMA. Ry vahoaka malagasy mpiray tamin-drazana, ry rahalahy ato anatin'ny fitandronan'ny filaminana. Tsy misy vahaolana ao anatin'ny korotana sy famonoana ny samy malagasy. Amin'ny maha-olo-pirenena ny tenako sy amin'ny maha-tompon'andraikitra eo anivon'ny tafika malagasy dia miantso fitoniana ny tenako, miantso ireo rahalahy rehetra hiaro ny vahoaka sy ny fananana. Miantso koa ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka hanampy amin'ireo mpitandro filaminana, hamerina ny filaminana ao anatin'ny fifampiresahana sy amin'ny fotoana aingana. Miantso ireo ray aman-dreny am-panahy ao anivon'ny FFKM sy ny hery velona rehetra tsy ankanavaka mba hanao fahalelanelanana amin'izao zavatra miseho eto amin'ny firenena izao. Tsy misy ahazo tombotsoa amin'ny fikorotanana sy ny fifamonoana fa dia tokony eo ambony latabatra ny fifampiresahana sy ny fifampidiniana no tena ahitana vahaolana. Koa miantso antsika vahoaka malagasy koa mba samby hiaro an'iray ny fananana iombonana ireny mba tsy sanatria akory handroba fa kosa hiaro an'izy ireny miaraka aminay mpitandro filaminana, indrindrandrindra isika rehetrarehetra eny anivo manomboka ny anivon'ny fokotany firaisana mba hiara isalahy tsy rahina aminay mpitandro filaminana mba hiaro an'ireny fananana iombonana ireny. Koa manantena ny tenako fa dia ho tombotsoan'ny vahoaka malagasy sy ny firenena no anatanterantsika izany fiantsona izany. Mankasitraka ho an'ny tanindrazana.
Mahakasika ny tontolon'ny tafika, ny sekretera jeneraly OTAN Mark Rutte dia nanambara fa hiroso amin'ny fanazaran-tena mifototra amin'ny fampiasana fitaovam-piadiana nokleary izy ireo. Ny hetsika dia ho tanterahina hanomboka ny alatsinainy 17 ny volana oktobra taona 2024 ho avy izao ary misalotra ny anarana hoe Stide Fastonona. Araka ny fantatra dia tafiditra ao anatin'ny tetiarana fanao indray mandeha isan-taona fanao ny vondrona ity hetsika ity izay natao fanehoana ireo eo imason'ny fahavalo fa afaka miaro tena sy manafika amin'ny alalan'ny fitaovam-piadiana nokleary ny Alliance. Manoloana izany dia mifototra amin'ny fampiasana ireo fitaovam-piadiana nokleary no tanjona mandritra ny hetsika. Araka ny fantatra dia hiainga ao Volkel Airbase ao Hollande ny fanombohan'ny fanazaran-tena ary handray anjara mavitrika amin'izany ny fiaramanidina mpiady F-35 izay afaka mitifitra lasibatra amin'ny alalan'ny fandefasana loha nokleary. Manoloana izany dia nanambara ny sekretera jeneraly Mark Rutte fa tsy maintsy manao izany izy ireo mba ahafahany vondrona miaro tena noho ny fisondrotan'ny fandrahonana nokleary amin'izao fotoana izao. Ho fisorohana amin'ny fampiarana ny drafitra fampitsarana ny ady ao Gaza, ny filoha Amerikany Donald Trump dia nanambara fa andefa vata miaramila manodidina ny 200 eo any Israel. Vokatra ny ezaka diplomatika izay nazahoana izao vokatra izao dia tsy manao izany ho atsirambina ny filoha Amerikany Donald Trump. Ity fandrosoana ity dia mikendry ny ampitony ny ady nateraky ny fanafihan'ny Hamas any Israel tamin'ny 7 ny volana Oktobra 2024. Koa manoloana izany dia andrasana ny amitsorana ireo takalinaina izay miisa 700 izay heverina fa mbola velona ny 20 amin'izy ireo ka dia mendrandra fatratra izany ny fianakaviana Israeliana sy ireo vahoaka iray manontolo. Ny filoha Amerikana izay nanamafy fa saripady loatra ny fanatanterahana sy fampiarana ity fifanarahana ity ka ataorinan'ny fandefasana ireo delegasiona Amerikana izay nitarihan'ny Steve Witkoff sy ny vinantolahan'ny Trump Jared Kushner hanara-maso ny fizotry ny fifanarahana dia izao mikasa andefa miaramila ao Israel izao indray ny filoha Amerikana. Tsara moa ny maramarika fa vahoaka maro maneran-tany sy filohan'andrim-panjakana maro no naneho ny fankasitrahany manokana ho an'ny filoha Donald Trump noho ny fahombiazany ka nampisy izao vokatra tsara izao. Manoloana ny fianjanana maneran-tany amin'izao fotoana izao, indrindra mahakasika ny fifanololana izay misy eo amin'ny Ukraine sy Rosia. Ny filoha Amerikany Donald Trump dia nilaza ny fahavononany hatrany hanao ny ezaka rehetra ho amin'ny fampitsarana ny ady. Manoloana izany anefa tena hafa mihitsy ny zava-misy araka ny filazan'ny kolonel rosiana iray Viktor Baranets fa ny fiezan'ny filoha Amerikana ho izy izay ametraka fandriampahalemana maneran-tany toa vao maika mitarika an'izao tontolo izao ho amin'ny fipoahan'ny ady nokleary tsy azo itovirana. Nanamafy ihany koa izy fa tao anatin'ny 9 bolana izay nanaovan'i Donald Trump ny ezaka rehetra momba ny fandriampahalemana dia vao maika nienjana ny toedrarà maneran-tany ary saika voakasika izany avokoa ireo firenendehibe. Noho izany dia manakaiky ny fipoahan'ny ady nokleary satria efa tsy mahomby intsony ny sehatra ara-diplomatika izay eo am-pelatanan'i Donald Trump. Mahakasika ny ady Ukraine izay nanaovana fihaonana maro tetiteroa toy izay natao tany Minsk, Istanbul ary Alaska kanefa tsy niteraka n'inona fa vao maika aza nampirongatra ny fianjanana ho avoavo kokoa. Ny filoha Amerikana izay lokaloka fa ampitsahatra ny ady Ukraine vao maika nanaratsy endrika ny toedrarà. Anisan'izany ny fampanantenana nataony fa hanome balafomanga mataka-davitra Tomahawk ho an'ny Kiev izy rehefa tsy nahomby tamin'ny ezaka rehetra nataony Donald Trump dia naleony mirona makany amin'ny fankasarotana ny toedrarà. Tena manao izay hampiakatra ny havon'ny fifandomana izy ankehitriny. Ary mampirisika ireo firenena Eropeanina hanampy an'i Ukraine amin'ny fanoherana ny Rosia. Manoloana izany dia nilaza i Viktor Baranets fa tsy manana vahaolana ara-diplomatika intsony Donald Trump ka voatery te ampiseho ny tanjaka ara-dafika ananany États-Unis. Saingy fa tsoa-kevitra izany. Amin'izao rivo vaovao mitsoka izao Viktor Baranets dia tsy misy firenena azo rahonana intsony noho ny fananana fitaovam-piadiana nokleary. Noho izany dia nanantitrantitra izy fa raha tsy mitandrina Donald Trump dia izy no fototra hiavian'ny fipoahan'ny ady nokleary.
Nandritra ny fanatrehany matso ara-miaramila lehibe izay mikarakarain'ny Pyongyang noho ny fankalazana ny faha-valopolo taonany toko mpiasa ho an'ny fanjakana koreana tavaratra. Ny filoha rosiana teo aloha Dmitry Medvedev sady filoha lefitry ny filan-kevitra eo anivon'ny fiarovana rosiana amin'izao fotoana izao dia nanasongadina ny toerana ambony misy an'i Korea Avaratra indrindra fa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Mahalona izany dia miterany matso miaramila nataony tafika koreanina izy ary nampitandrina ireo fahavalony fa tokony eritreritra indroa farafahakeliny izy ireo vao miroso amin'ny fanamaivana ny Pyongyang. Aminay Roy Medvedev dia firenena goava ny Korea Avaratra ary tsy azo tsinontsoniavina ny hery ara-tafika izay ananany fa tena manana ny toerana misy azy izy. Mahakasika kosa ny fifandraisana eo amin'ny firenena roa tonta dia laza i Medvedev fa ho amafisina hatrany ny fifandraisana eo amin'ny Rosia sy Korea Avaratra ary sehatra maro no voakasika izany indrindra ny toe-karena sy ny angovo ary ny ara-tafika izay mifototra amin'ny fifampizarana teknôlôjia sy fanofoanana miaramila. Eo ihany koa ny tsy ajonoana hoy Medvedev manolotra fisaorana ho an'ny fianakaviam-ben'ny tafika koreanina tavaratra sy ny filoha Kim Jong-un noho ny fanohanan'izy ireo any Rosia amin'ny ady ao Ukraine. Ho an'ny Rosia manokana hoy izy dia naleonay ny ala tao amin'ny G7 izay fikambanana mpanohitra ny Moscou fa mety aminay kosa ny fanamafisana ny fiarahana amin'ny Pyongyang izay maneho firaisan-kina feno firalahiana tanteraka. Teo am-pamaranana dia nilaza izy fa vita mafy ny fifanarahana eo amin'ny firenena roa tonta ary tsy misy afaka manosongosina izany. Mahakasika ny fianjanana eo amin'ny Afghanistan sy Pakistan amin'izao fotoana izao dia nampitandrina ny Islamabad amin'ny fanafiana anabakabaka izay nataony tao amin'ny faritanin'ny Afghanistan Taliban. Mahalona izany dia laza i Afghan fa tsy handefitra intsony mahalona ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Nandritra ny valan-dresaka nataony ho an'ny mpanao gazety ny ministry ny raharaham-bahiny Taliban Amerikanina taorian'ny fihaonana teo aminy sy ny ministry ny raharaham-bahiny Indiana mikasika ny fanirian'i Inde hanokatra ny mahasoavony ao Kaboul. Ny roa tonta dia niresaka mahakasika ny fanamafisana ny lafin'ny fiarovana any Azia Atsimo. Mahalona izany ary dia nilaza mpitondra teny Afghan fa amalibotana ny Pakistan izy ireo noho ny fanafiana tsy azona alalana tao amin'ny taniny. Marihana moa fa Inde sy Pakistan dia nahitana fifandonana ara-miaramila ihany koa volana vitsivitsy lasa izay ary mbola tsy tena milamina tsara izany. I New Delhi anefa dia miroso amin'ny fifandraisana ara-diplomasia amin'ny Kaboul izay inona fa mikendry ny fanoherana iraisana any Islamabad. Raha mihevitra ny Amerikanina fa tena miaina lavitry ny loza dia tsy izany mihitsy ny sary misy eo amin'ny lafiny ara-tafika. Manamboatra balafomanga mahatakadavitra mahavitatra amin'ny 7 kilometatra ry zareo iranianina ka Etazonia mihitsy no anisan'ny firenena no kendrena amin'izany. I Benyamin Netanyahu mihitsy no niresaka io nandritra ny interview izay nataony tamin'ny mpanao gazety Ben Shapiro. Niaiky ny Prime-ministra Israelianina fa manamboatra fitaovam-piadiana Iran ary mampitombo ny heriny amin'ny lafiny nokleary ka ao anatin'ny firenena ho kendreny Etazonia. Nisy fifanarahana ny fanaovan'ny Etazonia sy Kanada tany aloha mikasika ny famarotany Amerikanina fiaramanidina mpiady F-25 amin'ny zareo Kanadianina. Saingy nofoanan'ny Kanada ny fifanarahana izay efa vita sonia nandritra ny taona maro. Dikan'izany dia tsy ankin-doha amin'ny Amerikanina intsony i Kanada mikasika ny fiara-miasa ara-tafika ara-toe-karena sy angovo. Nalona izany fanapa-kevitra izany dia tezitra i Donald Trump satria sambany nahavita nanda any Etazonia i Kanada. Nalon'ny Kanada nitodika amin'ny teknôlôjia Eropeanina hividy ny vokatra izay vokariny Eropeanina. Mitanjozotra mamonjy ny trano fonenany ny vahoaka palestinianina taoriana ny nanambarana fa nitsahatra ny ady eo amin'ny Israel sy Gaza. Nanomboka nanan-kely omaly fifanarahana ka natsiaro milamina ny vahoaka no dia ny trano ireo voatery nandeha nitsoponenana nandositra ny ady.
Roa hetsy eo ny vahoaka niverina ny azo an'i Gaza nandeha tongotra nody izy ireo. Misy fianakaviana ny Saraka Eferitaona no nifankahita indray mba mbola velona fisoamantsara. Efa manomboka mampody ny fiara-mifono vy nipetraka ato Gaza ny tafika Israelianina. Nanaiky hamotsitra takalonaina izay nitazomin'ny gouvernement tany Rodoto. Nilaza nefa i Benyamin Netanyahu fa 20 tamin'ireo takalonaina 720 izay nitazomin'ny Hamas sisa novelonaina. Nampanantena kosa i Donald Trump fa amin'ny alatsinainy farafahatarany no hivoaka ny takalonaina eo ampelantanan'ny Hamas. Mitodika France avokoa ny mahazo izao tontolo izao manoloana ny krizy ara-politika tsy mety miva ao an-toerana. Mbola i Sébastien Lecornu indray no tendren'ny filoha Emmanuel Macron handray ny toeran'ny Premier Ministre au France. Efatr'andro tao aoriana nametrahany fialana dia mbola izy ihany no nitendrena hitondra ny gouvernement. Ekeko amin'ny mahadidy azy ny iraka nankian'ny filoha repoblika tamiko hanao izay rehetra azo atao mba hanomezana teti-bola ho an'ny France amin'ny farany taona sy hamaly ny olan'ny fiainana andavanandro ny mpiray tanindrazana hoy ny Premier Ministre tao amin'ny tambazotra X. Tamin'ny alatsinainy fahaenina ny volana oktobra teo nametra am-pialana i Sébastien Lecornu. Fa omaly zoma 10 ny volana oktobra dia mbola izy ihany no tendrena ho Premier Ministre. Ny 7 volana septambra izy no nitendrena voalohany ho Premier Ministre. Tamin'ny alahady 5 volana oktobra izy no nanangana ny gouvernementany. Fa tsy ampy ray andro taorianan'izay nefa dia nametra am-pialana izy satria tsy nisy nankasitraka ny gouvernement natsangana. Dia izao indray naverina no tendrena ho Premier Ministre izao indray izy. Ary natiana na tsiny dia hanangana gouvernement vaovao indray ihany koa izy. Mbola manatsena fitoniana ara-politika Emmanuel Macron matona nendry an'i Sébastien Lecornu ho Premier Ministre. Efa miandry an'i Sébastien Lecornu sahady anefa ny antoko sosialista amin'ny fitondrana ny Rahamafana au France dia niresaka fisotrondronono ho anzoky olona. Nanambara ny antoko sosialista fa hanongana azy raha vao tsy voava io olana io. Ny kabary tao anatrihan'ny parlementa marokana ny mpanjaka Mohamed VI ny Maroc omaly. Nandrasan'ny vahoaka fatratra ny kabary ataony satria efa mihamafana ny tolona ataony GNZ 212 ao Maroc nanomboka ny 17 ny volana septambra teo. Disy fanantenana ny rehetra fa tsy namaly ny etaetan'ny GNZ sy ny fitakiana nataony ny zavatra voalaza ny tao amin'ny kabariny. Vao maika natsipiny any amin'ny gouvernement tany andraikitra nefa ny fialan'ny gouvernement tany takiany GNZ. Nilaza ny mpanjaka Mohamed VI fa hafainganana ny fanovana eo amin'ny fanabeazana sy ny fahasalamana ary manantena izy fa hiasaingana amin'ny fanatanterahana ny tetikasa momba izany ny gouvernement. Fa tsy nasiany resaka kosa ny fitakiany tanora amin'ny fialan'ny gouvernement. Vao maika niakatra teo ny atezeran'ny tanora mivondrona amin'ny GNZ 212 au Maroc ka noho izany dia mitohy ny tolona. Ho an'ny filoha Rosiana Vladimir Poutine dia nokiany nanomezana ny loka ho an'ny Maria Corina Machado, filohan'ny mpanohitra teratany venezueliana. Ka ny fahefana sy ny safidin'ny komity norveziana namolavolan'ilay izy no nasiany resaka. Hatramin'izay hoy Vladimir Poutine dia nomena olona tsy nanao n'inona na dia inona tamin'ny resaka fandriampahalemana ny prix Nobel de la paix. Araka ny heviny dia manambany ny voninahitra ilay fankasitrahana ny zavatra ohatr'izany. Tamin'ny fanehoan-keviny dia niandany tamin'ny Donald Trump i Vladimir Poutine, indrindra fa ny andraikitra nentin'ny filoha Amerikanina mikasika ny fandaminana ny ady ao Moyen-Orient toy ny fampitsaharana ny ady eo amin'ny Gaza sy Israel. Nandritra ny fotoana fohy monja hoy izy dia niasa mafy tany amin'ny fametrahana filaminana i Donald Trump. Etsy andanin'izany ihany koa dia laza i Maria Corina Machado ilay nahazo ny prix Nobel de la paix ity loka ity dia natao hamerenana ny fahafahana ao Venezuela. Manantena ny Donald Trump izy hanafaka ny Venezuela ary hamarana ny ady eo amin'ny fireneny manoloana ny ady amin'ny fanondranana zava-mahadomelina.
Mahagaga ihany izany satria vao aingana no nanao fifanarahana hiaraka amin'ny Rosia i Venezuela ary ny filoha Poutine indray niandany tamin'ny Donald Trump rehefa tsy nomena azy ny prix Nobel de la paix. Misamoty fotony zava-misy eto ambonin'ny tany. Ilay nomena ny prix Nobel anefa miandrandra ny Donald Trump hanafaka ny Venezuela. Efa tsy mazava intsony ny sary misy eto amin'izao tontolo izao e. Iza no miaraka amin'izy ary iza ny fahavalon'izy dia gagitsika ho aho. Tamin'ny alakamisy teo dia nilaza ny masoivo Amerikanina fanatsahatra ny fahazahoan'ny Burkina Faso visa makany États-Unis ary voaterina alefa ny Togo ny olona rehefa te ahazo visa. Namaly hatrany ny ministry ny raharaham-bahiny Burkinabe Karamogo Jean-Marie Traoré ka laza fa taitra izy ireo tamin'ny fihetsika États-Unis satria tsy nety nandray ny fifindramona tsy ara-dalàna tian'izy ireo alefa aty izahay. Nilaza ity minisitra ity fa tany fandraisan'olona i Burkina Faso fa tsy tany fandroahana olona. Ka noho izany dia andray fepetra mamaly an'io fihetsika États-Unis io ny gouvernement ta Burkinabe. Rehefa tsy nandray ny mpizahatany sy ny mpianatra avy ao Burkina Faso États-Unis dia tsy ho raisina ihany koa ny Amerikanina hangataka visa hiditra ao aminy. Ny vadin'ny filoha Amerikana Ramatoa Melania Trump nandritra ny fisehoana tsy dia fahitana nataony dia nanambara izy fa vokatry ny fifampiresahana teo aminy sy ny filoha Vladimir Poutine dia zaza Ukrainiana miisa 9 no efa tavaverina amin'ny fianakaviany amin'izao fotoana izao. Nilaza i Melania fa tamin'ny volana Aogositra ny tenany nanoratra taratasy ho an'ny filoha Rosiana ary ny filoha Donald Trump no nanolotra izany an-tanana tamin'ny Poutine nandritra ny fihaonan'izy ireo tao Alaska. Vokatry ny fanafiana nataon'ny tafika Rosiana ao Ukraine hoy izy dia ankizy analiny maro no niala tao Ukraine ary beazina ny Rosia ankehitriny. Manoloana izany ny zoma teo dia nilaza tamin'ny mpanao gazety tao amin'ny trano fotsy ny vadiny filoham-pirenena Melania fa namaly ny taratasiny i Vladimir Poutine ary nanokatra fantsom-pifandraisana manokana momba ny fampahafantarana ny fahasalaman'ireo zaza ireo. Vokatry izany dia nilaza pahabe maso Ramatoa Melania Trump fa nahafaly azy ny faneken'i Vladimir Poutine ireo fangatahany hiara-hiasa amin'ny fikarakarana ireo zaza Ukrainiana ireo. Marihana moa fa hatramin'ny nanombohan'ny ato Ukraine dia voalaza fa nakankeriny ankizy Ukrainiana marobe ny tafika Rosiana izay ahondrana makany Rosia. Ka izany ny tena antony nahatonga ny fitsarana eloka be vava iraisam-pirenena namoaka didy ho fampisamborana ny Poutine noho izy voapanga fa tompona andraikitra voalohany amin'ny fakana-kerin'ireo zaza Ukrainiana ireo. Mamelo mafy ny mponina ao Sénégal ny valanaretina fiavaka de la vallée du Rift. Araka ny tatitra avy tamin'ny ministeran'ny fahasalamana sénégalais dia tafiakatra 17 no maty. Olona 700 no marary nanomboka tamin'ny faha 20 ny volana septambra. Valanaretina malaky mifindra ny vallée du Rift ary mahafaty aingana. Ny toeram-piompiana any avaratry Sénégal no tena nahitana trangana-retina maro indrindra ka mampanahy mafy ny fifindran'ny aretina. Mampahafantatra ihany koa ny ministeran'ny fahasalamana sénégalais fa efa nahazo fitaovana fiarovan-tena sy fitaovana entina mitsabo ny mpiasan'ny fahasalamana, indrindra fa entina miatrika ny fandraisana an-tanana ny olona ao anatin'ny fahasarotana. Virus samy mifindra amin'ny olombelona ny vallée du Rift, avy amin'ny biby no ifindrany ka izay no mamparary ny olona ao amin'ny toerana misy ny famonoam-biby. Aretin'andoha, fanaviana, vanitaolana manaitaina sy arirahana no fisehoany. Mety ampivalan-drany aretina rehefa tena tara loatra ny fitsaboana ka miafara amin'ny fahafatesana. Totsaina ao
Nigeria mandritry ny faranty herinandro ity ny fifananana familiana sambo elektrika. Lalao iraisam-pirenena ny fifananana mamily sambo elektrika ka samba ny Afrika no ampy hatrano azy. Eo amin'ny ranoben'ny Lagos no isosany karazana sambo kely haingam-pandeha izay mandeha amin'ny motera elektrika. Ekipa 7 no andray anjara ka manana ekipa hotoanana mandritra ny fifananana ilay mpilalao baolina kitra malaza Didier Drogba. Andiany faharoa ity atao Lagos Nigeria ity fa tamin'ny taona 2024 no nanombohan'ny familiana sambo elektrika. Maninona ihany koa moa raha asiana fifananana korsa lakana sy korsa vedety ohatran'ity any Lagos ity eto amintsika. Afaka mandray lalao tsara mihitsy ny any Andrakiba sy ny Mantasoa. Mety handray anjara ihany koa ry Marimasay. Araka ny hitany manam-pahaizana dia misy entona mivoaka avy ao ambanin'ny ranomasina Antarktika amin'izao fotoana izao. Mampatahotra ho izy ireo ny fivoahan'io entona io dia tsy inona fa ny metana. Ny fivoahan'ny metana tao anatin'ny fivakisana lehibe ao ambany ranomasina no tompona andraikitra amin'ny hafanan'ny tany. Noho izany dia hafana ihany koa ny any amin'ny Antarktika. Nisy fivoahan'ity gazy metana ity hitan'ny pololotra izay nivoaka avy tao ambany ranomasina sady amin'izay tena mitosaka be ny fivoahana. Noho izany dia maneho ny ihany ny siantifika satria izany no hiteraka hafanan'ny tany. Misy tahirana metana be velarana be ao ambany Antarktika gazy tsy hita maso izy io nefa mandoto ny tontolo iainana. Sady mandoto izy no mahamay be manakorotana ny toetrandro ka noho ny fivakisana misy any ambany ranomasina dia hiparitaka hanenika ny ranomasina ilay gazy ary ho hita ety ambony ny fiantraikany. Atahorana hitondra loto ho an'ny ety amin'ny atmosfera ny fivoahan'ny metana sady hamono ny biby ao an-dranomasina ihany koa. Mbola publicité avokoa ireo ny ampahany kely amin'ny zavatra tokony iseho nefa hitan'ny siantifika amin'izao fotoana izao. Fa raha mivoaka avokoa ny gazy metana any ambany ranomasina dia ho zava-doza no anjon'ny tany. Tsy ho afa-miala ny olombelona, tsy ho afa-miala ny zava-mananaina. Amin'ny maha gazy metana azy dia afo mirehatra no avoakany ary tsisy havita hamono azy. Mazava ho azy fa hiredareda ny volkano. Noho izy mitondra loza dia atahorana ihany koa ny rivotra iainana sy ny rano fisotroan'ny olombelona. Ankoatra ny biby miaina ao anaty ranomasina efa tsy afa-mandositra fa dia hoe mbola publicité avokoa izany. Izany hoe sady vo avy any ambony izany ny olombelona no vo avy ao ambany dia ho aiza no andosirana. Lehilahy antitra anankiray no nitafian'ny orsa mainty tamin'ny alatsinainy teo rehefa nitsangatsangana tao Shirakawago, tanàna iray fandehana mpizahatany ao Japon. Tamin'ny herinandro lasa dia efa nisy olona roa maty tao aorian'ny fanafihan'ny orsa. Ny antombo ny fanafihan'ny orsa tao anatin'ny taona vitsivitsy tao Japon. Voalaza fa ny fiovan'ny toetrandro no mahatonga azy ireo lasa masiaka. Tamin'ny taondasa dia 720 no isan'ny fanafihan'ny orsa ka olona 9 ny maty. Tsy mahafatifaty intsony no orsa ao Japon fa efa mahafaty mihitsy. Niakatra avokoa ny fanondro mikasika ny horohorontany any amin'ny faritra Azia taorian'ny fihetsehana mahery vaika izany seho tao Filipina omaly. Nahatratra 5.5 ny tanjaky ny horohorontany seho tao Banda Sea any Indonezia, nahatratra 5.9 ny tanjany tao Micronésia ary nisy horohorontany mirefy 5.9 ihany koa tao ambany ranomasina i Filipina. Mbola eo am-pikarohana ny olona izay niaran-doza tamin'ilay horohorontany mahery vaika Indronesy omaly ny mpamonjy vono tao Filipina. Ny horohorontany voalohany dia tsy ahivina fa nirefy 7.4 ary ny faharoa nirefy 4.7. Araka ny tatitra vonjimaika dia olona 7 no maty, ny anankiray vehivavy izay nianjerahan'ny rindrina rehefa nitsambikina avy eny amin'ny rihana ambony. Ny iray maty vokatry ny crise cardiaque rehefa niovitrovotra ny tany. Misy mpitrandraka volamena anankitelo ihany koa tsy tafavoaka tao anaty lavaka ny sitrihan'izy ireo tamin'ny fotoana nisehoany horohorontany. 700 kosa ny naratra, manomboka manadio ny fako sy ny korotana navelan'ny horohorontany ny mponina ao Filipina.
Araka ny fantatra ihany koa dia nietsika ny tany tao Chili sy Antarctique mirefy 7 faingoenina ny tanjak'ilay fihetsehana. Tamin'ny zoma alina no sehoany izany tany amin'ny 700 kilometatra miala ny Ushuaia, Terre de Feu ao Argentine. Fihetsehana mirefy 3 faingo 5 no eniny mponina tamin'ny tanàna maro tao Inde androany maraina toy ny tao Ranga Para sy Assam. Tsy mbola nisy vaovao amin'ny Atsipriana navoaka ny sampandrarapana ramasin'ny horohorontany momba azy io. Toy izany ihany koa nisy horohorontany manana tanjaka 5 faingo 3 eny tao Jiaodong any Yunnan tao Chine androany maraina tamin'ny 12 ora sy 12 minitra ora any an-toerana. Nitondra oram-be sy fiakaran-drano tao Guadeloupe ny rivo-doza Algérie omaly. Lehilahy iray nitondra fiara nentin'ny rano niaraka tamin'ny fiarany ka nifatony no hita rehefa avy ny fampitadiavana. Nitsingevana avokoa ny fiarakodia nanaova nitondra-drano azy tao Guadeloupe sy ny faritra maro tao Caraïbes. Farafahakeliny 20 no maty tamin'ny tondra-drano nateraky ny rivo-doza Priscilla tany Mexico. Mbola maro ny olona tsy hita popoka nentin'ny rano. Niteraka fiotsahan'ny tany trano simba ary tondra-drano nanerana ny firenena ny rivo-doza satria heverina fa hitoetra amin'ny rapitso alahady ny orana. Nijoro tao amin'ny arabe tondraky ny rano ny olona tao aorian'ny orambe tany Poza Rica fanjakan'ny Veracruz Mexico omaly. Nitalika renirano tondraka firodana ny lalana fa tapahany herinaratra tany amin'ny komina sasany ny firotsahan'ny orana. Farafahakeliny trano arivo, hôpitaly sy toeram-pitsaboana 750 ary sekoly 700 no niaran'ny fahasimbana vokatry ny fiotsahan'ny tany sy ny renirano tondraka. Hafahafa ny tantaran'i Shérif Abdoulaye, lehilahy Ghaniana 30 taona, voaroroy tamin'ny fahafatesan'olona ny sesy tao amin'ny tanànany Ouadobile tao Ghana izy. Ka rehefa nisamborin'ny pôlisy izy tamin'ny alakamisy fa 9 ny volana oktobra teo dia naiky izy fa izy avokoa no namono olona tao an-tanàna. Noho ny fahitana vol'olona tamin'ny fomba feno abebiana tamin'ny volana septambra no niantefany ny Yaya tany aminy. Olona 12 no matiny nanomboka ny taona 2024 hatramin'izao. Ka ny tena loza dia nohaniny avokoa ireo olona ireo. Mpinanao olona na cannibale i Shérif Abdoulaye. Ny fomba fanaony dia ny olona marefo izay hitany fa mamoy fo ao anatin'ny fiarahamonina no vonoiny, indrindra fa raha tara fodiana amin'ny alina. Rehefa maty ny olona azony dia esoriny ny taovany toy ny fony, lelany sy ny avokaviny. Atoniny sy ataony masikita ireo avy eo ka hohaniny. Rehefa nohadihadian'ny pôlisy i Shérif Abdoulaye dia mbola tsy fantatra ny antony nanosika azy ianao an'izao abebiana izao fa mbola mitony ny fanadihadiana mba hafantarana hoe izavy no efa novonoiny. Mahakasika ny tontolo ny fitaovam-piadiana mahery vaika indrindra maneran-tany amin'izao fotoana izao. Ny Federasiona Rosiana dia manana ny fahaiza-manaony manokana amin'ny famokarana ireo teknôlôjia ho an'ny ady izay voatokana ho amin'ny fifandomana mahery vaika ara-dafika. Ny Avant-Garde Hypersonique Rosiana dia voasokajy ho fitaovam-piadiana tsy manam-paharoa no ireo toetra manokana mampiavaka azy. Ny hafainganam-pandehany izay mampitolagaga sy ny fahaizany manokana mampivily tena rehefa mifanehitra amin'ny rafim-piarovana balafomanga ny fahavalo. Raha ny hafainganam-pandeha no resahana dia mahavita hatramin'ny maritsa 17 izy na maritsa 27. Izany hoe raha miala avy any Moscou ity balafomanga Avant-Garde ity dia 15 minitra monja dia migadona ao amin'ny tanàna New York. Izany hoe 15 minitra izany no anaovany halavirana 507 kilometatra. Raha avadika ora izany hafainganam-pandeha izany dia mahavita hatramin'ny 2,3 kilometatra na 32,000 km/h eo eo ny Avant-Garde. Manoloana ny hazakazaka sy fifaninanana amin'ny famokarana fitaovam-piadiana hipersonika, i Rosia dia milaza fa efa manana rafitra balafomanga maromaro izy ireo toy ny Avant-Garde izay vita tamin'ny taona 1404, ny Kinzhal tamin'ny taona 1804 ary ny Zircon tamin'ny taona 2004.
arivo. Arak'izany dia fantatra fa i Rosia no mitazona lalana voalohany maneran-tany amin'ny fananana ireo balafomanga aingam-pandeha na ny hypersonique. Efa nahazo fahazon-dalana manao sidina anabarotra Chine ny taxi manidina tsy misy mpanamory. Inona avy ary no tokony ataon'olona rehefa hitaingina azy? Efa voaomany logiciel mialoha ny toerana andehanan'ny mpandeha satria fibaikoana automatika avokoa no mampandeha azy. Olona roa ihany ny zakany, miakatra ny mpandeha avy eo maka toerana, mamatitra ny fekipy fiarovana sy mametaka kasika amin'ny sofina. Mandritra ny sidina dia mifandray amin'ny ekipy ety an-tany ny mpandeha. Rehefa tafapetraka tsara ny mpandeha dia hidina ny varavarana. Tsy azo kafana mihitsy ny varavarana eny am-panidinana. Mihodinkodina ny hélice ary aorianan'izay dia miainga ilay taxi manidina. Mizotra mamonjy ny lalana ny baikoana azy. Tsy makabahana intsony ny fiaramanidina izy rehefa hiainga fa eo amin'ny toerana ihany izy no miakatra dia midina ambany indray izy rehefa hipetraka. Hatreny amin'ny 5-30 metatra miala ny tany ny ahavon'ny sidina ataon'ny taxi manidina. Efa mampitohy tanàna ao Chine izy, eny ambony eny dia milamina ny fomba fisidinany. Ny zesta mihitsy moa ny ingénieur miasa amin'ny orinasa manamboatra ny taxi manidina ao Chine. Nilaza fa azon'ny Fransa atao ihany koa ny manamboatra drone mitondra olona dia mandeha mihodinkodina mitety ny Tour Eiffel. Tsy nofontsony ny taxi manidina fa efa miasa ao Chine. Tamin'ny taona 3 sy 4 arivo anefa no nilaza ny ambassadeur-ny Aochoa fa anidina ny automobile. Tanteraka izy io fa eto Madagasikara indray sisa no endrasana. Mbola mahakasika ny zava-nisy tamin'ity androany ihany teo amin'ny kianjan'ny 13 Mey. Rehefa avy naneho ny hafalindy teo amin'ny kianjan'ny 13 Mey kosa ireto vahoaka dia tsy nisy niala mihitsy na dia efa hariva aza ny andro. Hany ka niaraka nanao dia be indray ny vahoaka sy ny tafika niala teo Analakely, miakatra ny lalana mahazo ny Beoririka sy Bildine Ramasona iny, miakatra ho an'ny Faravohitra mandalo an'Ambondrona ary tsy nijanona mihitsy moa raha tsy tonga teo amin'ny Tobo Kapisaty Sonerana. Dia teo indray no nifarana ny fivoriana tamin'ity androany ity. Nisy ihany koa ny fampiretan'ireo mpitolona any blindé izay hitan'izy ireo teny. Dia tsinona moa izany fa ireo blindé izay nampahory azy ireo nandritra ny 3 herinandro ny sisa izay. Ary nilaza moa ireo vahoaka fa aleo dorana rehefa tsy hanenjehana jiolahy.
Kety amin'ny tombony tapika malagasy ny vahoaka izay nanafitra amin'ny le miaramila maty anankiray iny dia tsy niala ny vahoaka na Kety amin'ny tombony tapika malagasy ny vahoaka izay nanafitra amin'ny le miaramila maty anankiray iny dia tsy niala ny vahoaka na dia nandeha afaka zay farany amboary ny lalany ayava efa io mirongatra ankehitriny ny resaka masturbation na ny fivadiana amin'ny tena. Maro ny olona tafaroboka ao anatin'izany lalàna vavy. Lasa toy ny efa fiainan'ny olombelona mihitsy izany ankehitriny. Mariana nefa fa mitovy amin'ireo sodomita ihany, dikan'izany eo anatrihan'i dada Yayava. Tranga iray nisy tany Danemarka ity tranga iray ity. Lehilahy iray 23 taona antsoina hoe Richard Liu no nitantara fa anisan'ny tsy mivady amin'ny tena na manao masturbation ny tenany ary efa lasa fiainany mihitsy izany tao anatin'ny ny taona maro. Ny asabotsy alina 20 ny volana oktobra raha sendra rendremana izy dia natsapa hery hafahafa ohatrany hoe misy mibata azy ka avy hatrany dia nifoha. Taitra hoy izy fa olona mainty be sy lavabe no hitako mijoro tao anoloako ary avy eo dia nampiseho ny tavany ahy izy ka toy ny androngo mitsangana. Torakovitra moa i Richard raha ny fitantarana sady nangovitra ary niantsoantso hoe Jesosy kanefa tsy natafavoaka feo. Niantso ny anarany amin'izay ilay androngo ka niteny hoe Richard, aza tahoranao za fa zany le tianao e. Mariana fa tamin'ny saina no ny fampiresahanay hoy Richard na tamin'ny telepatia. Tsemboka izy avy eo ary tsy nahavaly saingy mbola namaly ity biby ity hoe ao fa ataoko tony ny fonao sady ataoko tsampanao ilay fafinaretana atsapanao fa efa ela isika no nifankatia. Taorinan'izay aho Richard dia tonga dia nanao masturbation teo anoloany ary tsy mba nisy tahotra azy intsony. Namaly moa ilay biby avy eo hoe Heralinka no anarako ary efa ela izany vadinao saingy no heverinao fa enao ihany no mivady amin'ny tenanao. Fa tsarovo izy fa za no mivady aminao hatramin'izay ary noporofoka anao mihitsy izy teo fa nataoko nanao masturbation ianao sady tsy natahotra teo anoloako ka mbola heverinao ve fa ny tenanao no nanao an'izany fa zany mampanao anao an'izany. Ary misaotra anao aho nanaiky anahy sy ny tia anahy hatramin'izay hoy ity biby ity. Niverina tsemboka aho teo no sady kiriko nijery azy hoy Richard kanefa dia nivaliana indray hoe tsy tokony hatahotra anahy intsony ianao fa zany vadinao e, fa mba tsy hahatonga anao hatahotra anahy mihitsy no tsy nipotrako taminao mivantana rehefa hivady aminao za. Fa aza matahotra hoy izy fa tena nampy anao za fa nanampy anay be dia be ianao satria nazahoanay taranaka maro maneran-tany. Avy eo moa dia lasa ity Heralinka ity ary voalanjavona izy dia narary tsy zakako ny lohako hoy Richard ary faninao no sady nalolohy be ka tsy nahatsiaro tena tamiko ary tsy nisy ninina tsaroko intsony fa zaho efa any amin'ny hopitaly no entin'ny fianakaviako voataitra. Avy eo dia nitantara tamin'ny mpitsabo ny sava misy sy ny tranga nisy tamiko ao.
Rehefa nisy anefa ny fitiliana izay natao tamin'ny Brichard dia nilaza ny dokotera fa nahitana mikroba hafahafa tafiditra tamin'ny vatan'ny Brichard ary mbola tsy fahita moa ity mikroba ity fa nefa hita ho misy ifandraisany amin'ireo mony izay feno amin'ny endriky Brichard saingy mbola eo am-pandinihana izany ny manam-pahaizana dokotera. Ankoatra izay tao anatin'ny filahiny sy ny fony dia nisy karazana puce kely eo amin'ny 2 milimetatra izay tsy azo esorina. Mbola eo am-pandinihana izany ny manam-pahaizana. Niparitaka tamin'ny tambazotra X moa izany ka rehefa nahita ity fitantarana nataon'ny Brichard tao amin'ny tambazotra X ity tovovavy iray antsoina hoe Alicia Doris Lewins, teratany Amerikanina 17 taona, monina ao Californie, dia nilaza ihany koa fa efa nihaona tamin'ny Ralinka ny tenany. Izany hoe efa nahita ny androngony vady tamin'ny Brichard io saingy amin'ny endrika hafa hoy izy ny fiarahanay. No hazavainy fa izy dia vehivavy tsy matory ary tsy marena inona rehefa matory fa ireo ray trano aminy mahatsapa matetika fa misy zavatra hafa rehefa amin'ny alina toy ny hoe misy mpamosavy manindry ka lasa paralysé na tsy misy mahetsika ny rehetra ao an-trano rehefa misy io tranga io. I Alicia Doris Lewins kosa tsy mba nahatsapa an'izany noho ny torimasony. Nanapa-kevitra moa ireto olona tao an-tranony fa anisy kamera isaky ny hevitra. 12 andro taorian'ny nametrahana kamera dia hita ny fihetsiky Doris Lewins fa mandritra izy matory kay dia manao fihetsika toy ny misy mivady aminy kanefa tsy hita maso ary tsy hitan'ny kamera ilay mivady aminy. Ary Lewins ihany koa dia tsy marena mahatsapa na inona mihitsiny ao anatin'izany. Nitomany moa i Lewins rehefa nahita an'ilay sary tamin'ny vidéo ary nanomboka teo dia nihinana fanafody izy mba tsy hatoriany maty intsony ary niezaka ny tsy hatory saingy arakaraka ny hinanana ny fanafody no vao maika nampatory azy indray. Ary isaky ny miverina mijery kamera indray izy ny maraina dia hitany foana ny fihetsiny fa mbola misy mivady. Tapa-kevitra hoy Alicia Doris Lewins fa tsy hatory ery intsony kanjo rehefa niara-natory tamin'ny ravaviko ao dia nanomboka tsapako amin'izay hoe tena misy mivady marina amiko. Taitra aho ary gaga nahita nefa fa ilay ravaviko tsy mba mareny inona akory fa matory tsara. Nanomboka henoko niova ihany koa ny vatako, nanomboka natsapako fa misy mivady aho. Lasa tiako ilay fivadiako satria tena henoko ary tsy hita maso anefa ilay izy fa tsambako hoe fanahy. Na ny vatako aza hitako ohatrany manomboka niova satria natsapako ididy sy mony saingy tsy haiko na misy ifandraisany tamin'izany. Indraindray anefa hoy izy mangana ny tenako rehetra mihitsy sady marary mafy aho satria misy fotoana tena mampahory ny fivadiany fanahy io amiko fa misy fotoana kosa tena azahoako fahafinaretana izay tsy misy ohatran'izany. Indray alina nefa rehefa avy niady tamin'io fanahy io indray aho hoy izy dia nahita olona mainty ranjanana avo be mipetraka teo amin'ny seza ka tafapetraka izany nahita azy ary saika hikika kanefa tsy afaka niteny ny vavako. Nitodika izy fa tsy nampiseho endrika fa tao anaty kagolina mainty sy combinaison mainty fa nefa ny tanany sy ny tongony kosa hitako dia toy ny androngo. Manjavozavo tao anatin'ny veilleuse moa no nahatazanako azy hoy Doris Lewins. Avy eo dia niodina ary nibanjinala izy ary toy ny masona voay ny masony avy ao anatin'ilay kagolina. Ka niteny tao amin'ny saiko izy hoe Heralinka no anarako ary avy any amin'ny planète Bal ankiza. Izany no nivady taminao hatr'izay nandritra anao matory tsy nahatsiaro izay. Fa rehefa avy namenao taranaka maro za dia nataoko tsaroanao amin'izay rehefa mivady isika. Efa potika ny toerana misy anay hoy ity Heralinka ity sy ny akamaroanay ary mevitsy izahay sy ny fianakaviako ka tsy maintsy anobona toerana ity an-tany anao toerana vaovao ity izaho sy ny fianakaviako izy ka aza matahotra anay ianao fa raha tsy endrika izahay kanefa tonga hanampy ny olombelona ary amin'ny mahavadiko anao dia ianao no ampianay voalohany ary mino izahay fa ahay andresy lahatra ny olombelona ianao mba hanaiky anay. Tsy nahateny moa za fa avy hatrany dia naneno be ny sofiko hoy Doris Lewins ary gaga za fa maraina tampoka ny andro tsy tsaroko ny toyny taoriana ny sofiko naneno fa rehefa nifoha kosa za dia jereko efa eo an-davarangana izany matory.
Nanomboka teo dia nahatsikaritra i Lewins fa manana filana amin'ny lehilahy ny vatany ary izay rehetra hitany dia tia niarahana sy hovadiana avokoa. Saingy na dia mivady amin'ny lehilahy olombelona izao izy dia mbola ny mivady amin'ilay biby Eralinka no tena tiako kokoa. Ary ankoatra ny fivadiany tamin'ny lehilahy olombelona ihany koa dia efa tafiditra ao anatin'ny fanaovana masturbation ihany koa ny tenany nanomboka teo. Mampalahelo ny zava-misy raha olombelona. Mampalahelo satria hatreto izany aloha dia hita fa ity Eralinka ity no vadin'ireo olona izay milaza fa manao masturbation na mivady amin'ny tena sy ireo olona milaza fa misy fanahy mivady aminy. Ary ny tena mahatsiravina dia efa nahazo taranaka maro tamin'ny olombelona izay nanaovany an'izany ireto biby ireto. Vavolombelona anankiroa no hitantsika teo anefany izay nolazain'izy ireo fa nahazoany taranaka maro maneran-tany ary nisaoran'izy ireo mihitsy. Manao ahoana izany anefany fa saika efa ny olona rehetra mihitsy no efa miditra amin'izany hoe manao masturbation na misy fanahy mivady izany. Mampalahelo ny zava-misy. Azo lazaina izany ary voaporofo fa rakotra extraterrestre, rakotra an'ireto devoly reto ny tany. Ary mahagaga ihany koa dia ao aorianan'ny fiarahan'ny zareo amin'ny olombelona dia lasa manana filana amin'ny hafa ihany koa ireo olona tratrany tahaka ny tranga nisy tamin'ny Doris Lewins, lasa tia lehilahy ary tia mivady amin'ny lehilahy, izany hoe tia hanaparitaka an'ilay gène izay azo tamin'ilay extraterrestre ihany koa. Bobabo ny tany. Marina ny tenin'ny ambassadeur any Aochoa fa mibaboana ny tany. Ho baboana extraterrestre ny tany, tsy ho baboana intsony fa efa voababo ny tany. Tena ny pitehan'ireo devoly reto ny zanak'olombelona, no pitehan'ireto devoly reto ilay fanaka faran'izay tiany Aochoa. Tsy moramora ny valin'izao ilay tsy vaniny reto a. Ilay rasy namboarin'ny dada Yayava mihitsy no lasa nataon'ireto biby reto ho mifangaro amin'ny rasiny, fangaro amin'ny rasina devoly. Saingy nampalahelo, tsy mba netsy ny haino any Aochoa ny olombelona. Hany ka nanana an'ireto fahefana, tsy mba nentina nisy vidiny an'ilay ra izay nalatsaka hamonjenan'izy ireo. Hany ka nanana an'ireto biby reto fahefana. Mampalahelo. Tsy mahagaga intsony ny zava-misy raha mirongatra ny fahotana, rongatra ny famitana satria efa voababo ny tany. Efa maneran-tany ny taranak'ireo devoly. Atao ahoana ny handositra an'izao e? Atao ahoana ny tsony? Efa ao anatin'ny olombelona ny ADN. Efa ny olombelona mihitsy izao no mitsangana mampitombo ny taranaky ny devoly. Mampitombo ny taranaka hifandona amin'ny Aochoa. Mampitombo ny taranaka ho adversaire-ny Aochoa. Mampalahelo ny zava-misy. Sofa tonga ambassadeur-ny Aochoa sy Adia Elia. Sofa mbola teo i Aochoa. Mbola nampiseho ny fitiavany hatrany ka naniraka ny ambassadeur-ny Aochoa hanafitra an'ireo izay mbola kely sisa azo avotana. Sofa tonga Elia. Ilay lakile farany afaka hiafenana. Inona moa fa totoany sary tamin'ny andro Noa ihany ve ny sary misy ankehitriny? Rehefa nivady tamin'ireo extraterrestre ny olombelona, tonga ny safidrano. Kely sisa ny azo nangonina, valo mianaka sisa ny tafiditra tao amin'ny sambo. Ankehitriny, saika hivady amin'ny extraterrestre avokoa ny ankamaroan'ny olona. Ho avy ny loza. Izay ny ahatongavany Elia hamaly ny tany. Izay ny ahatongavany Elia. Natao tsinitsinina raha nalatsaky Aochoa. Tonga hamaly an'izany Elia. Raha zao sary zao manko dia aleo miatrika horohorontany, aleo miatrika volkano, aleo miatrika tondra-drano sy ny loza maro samihafa. Na dia fantatra fa mafy azy izany. Toy izay hoe lasa vadina devoly, lasa vadina biby sady mpampitombo taranaka devoly. Fa kosa, amin'izay ry devoly tsy vanina, amin'izay miverina ny sary. Efa-jato nareo mpaminany bala ny fandona tamin'ny Elia tamin'ny fotoan'andriny. Ankehitriny kosa, tonga Elia hifandona. Mitomboka aminareo izay nikomy tao amin'ny lanitry ny lanitra sy nareo tarika rehetrarehetra. Amin'izay, efa io ny Elia. Elia ny Aochoa. Elia anay. Efa io Elia. Amp'izay. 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 Tonga dada Yayava.
Ilay Andriamanitra namorona an'izao rehetra izao, namorona anao, tonga izy hanao ny famaliana. Tena efa ela no niandrasana ny fiavinao Elia. Amboary ny lalany Ayava, efa io Elia, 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 Elia. Tonga su, ety yaminay, tonga su yanao Elia. Indreto izay lay nambatsahany ao soa, nambatsahany mirane. Mba hoento hany aminareo, mba hoento any amizay misy any ao soa. Indreto izay anaradianao Elia, voatratra mitadayava. RTV HFF nanolotra ho anao teo ny vaovao maneran-tany. Eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery, fitiavana, fahamasinana. Hery, fitiavana, fahamasinana, lay radio tsy manam-paharoa, tsy manam-paharoa, tsy manam-paharoa. Iava Yahosoa TV, hery, fitiavana, fahamasinana. Faly miarabantsika rehetra indray tonga eto amin'ny fotoana atsika izay azotsika miroso amin'ny fampianarana teniteny Dada Iava sy Yahosoa zany. Larana fahaenina ambin'ny folo amin'ny fampianarana moa iarahantsika indray ny amin'ny teny ity, ka ny lohan'izany dia ndao indraintsika hiarivavaka hametraka ny teny rehetra eo am-pilatana Dada Iava sy Yahosoa hiarivavaka antsika. Voninahitra ho anao Dada Malala Iava, ilay Andriamanitra Abrahama, ilay avo indrindra, ilay mipetraka eo amin'ny fahazavana tsy azo antonona, ianao ilay fahazavana lehibe. Tsara loatra ianao ilay namorona ny zavatra rehetrarehetra, nampamisy ny tsy misy ary mampafoana ny efa misy indray, tsy misy izay tsy hainao atao. Tonga indray ny fotoana izay andehana izao fampianarana izao izay avy any aminao, ho ampahafantarina amin'ny olona rehetra ny hatsaranao, ho ataio ny teny hitondra somona izay rehetra miaina, hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mandre, mamalia vavaka mandrakariva ary mamalia ny antsoantsony Elia ny amin'ny hanavotanao ny olona, mba hiverena, mba hibebaka izay rehetra mandre ka ho sitrana. Voninahitra anao mandrakizay Dada Malala Iava, voninahitra anao mandrakariva, dia taio tokoa ny teny ary hitondra soa an'izay rehetra miaino izao teny izao. Sotrapetraka Dada Malala Iava aho, amin'ny anaranao Yahosoa no anaovako an'izao teny rehetra izao. Amen. Tonga amin'ny fotoana indray izay azotsika miroso amin'ny fampianarana larana fahaenina ambin'ny folo ny fampianarantsika indray ny teny ity, ary ny lohateny fampianarana dia hoe tsy maintsy ataon'ny Elia Batisa ianao rehefa resy lahatra, dia toizako hoe izay anao vaovao vonjy.
dia zay anao vao lasa tsy manota intsony ka zay mihitsy le hoe tsy maintsy atao batisa. Maninona zany no tsy maintsy atao batisa? Inona ny anton'izay? Rehefa resy lahatra tokoa ianao a zavadininy aloha dia ny lalàna dia hoe atao mpianatra ny firenena ary rehefa avy eo dia atao batisa izy. Eva kitsikara zay teny zay aloha hoe atao mpianatra ny firenena dia avy teo izy dia atao batisa araka ny epokiny aiza moa izy iny marka lasa aloha Matteo 28 dia ny 19 sy ny 20 zay. Matteo 28 dia ny 19 sy ny 20. Koa mandeha any ianareo dia atao mpianatra ny firenena rehetra. Io zany le hoe atao mpianatra zany ny firenena rehetra, atao mpianatra zany ianao ny dikan'izay. Dia manao batisa azy vao mianaran'ilay sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra nadiako anareo. Zany hoe rehefa avy ampianarina zany ny olona anankiray mandeha mampianatra zany taka an'izao ataony Elia zao. Dia vita izay fampianarana izay dia iny anao atao indray a manao batisa an'ilay olona izay ary resy lahatra ny fampianarana ianao. Ka zany hoe tsy azo atao batisa zany ny olona rehefa tsy nandray an'izao fampianarana izao. Zay aloha zany lalàna voalohany zay. Satria ataonao moa zany anao batisa olona tsy mahafantatra ny inona kosa tsy lozika re zany e. Dia rehefa vita ny batisa dia mbola mitohy ihany io fampianarana io. Tahaka an'izao ataony Elia zao hoe mampianatra foana na iza zay vita batisa dia mbola mitohy foana ny fampianarana. Ka lalàna mihitsy zany ilay batisa ny dikan'izay aloha. Dia rehefa resy lahatra ianao dia tsy maintsy atao batisa. Za tsy resaka ntsony hoe ny fampianarana sy rehefa hainareo le fampianarana maresy lahatra anareo. Dia ny lalàna amin'izay a rehefa tianao zany no voasasa sy ho afaka amin'ny fahotana ho lasa tsy mahay manota intsony ato amin'ny fanjakany Iosoa tahaka ny Elia dia tsy maintsy manao batisa amin'izay ianao satria lalàna mihitsiny a le eo amin'ny asan'ny apôstôly 22:16 hoe inona no mampisalasala anao mitsangana dia intsony anarany a dia aoka ianao atao batisa araka an'izay efa fampianarany Iosoa enao zay zany. Asan'ny apôstôly 22:16 asan'ny apôstôly 22:16 faketsika indray ilay teny. Ary ankehitriny inona no mampijanona anao mitsangana dia miantsony anarany ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Izany hoe ny olona zany rehefa resy lahatra n'ilay fampianarana hitahaka anao izay mandresy menao io ka resy lahatra dia ny didy omenanao dia hoe mitsangana dia miantsony anarana. Hitanareo amin'izany fa important io anarana io zany a. Ary valy teny omenan'ilay olona tsisy important zany io anarana io fa rehefa mino fotsiny anao dia amin'izay dia volona mpianatra anao an'izay. Fa ny teny eto ara dia hoe miantsony anarana. Fa izay miantso anarany avany ho vonjena araka ny zavatra efa nampianarana antsika moa zany. Ka asena mitsangana amin'izay anao rehefa resy lahatra fa tsy mila mipetrapetraka ao an-trano na miandryandry fotoana na hoe aleoleha iandry kely aloha e. Tsy mahazo manao zany ianao fa rehefa resy lahatra ianao a dia lalàna miteny amin'izay mihitsy hoe mitsangana. Didy zany no menanao androany hoe mitsangana ianao fa aza mihanana ohatrany io ary rehefa mitsangana ho aiza miantso ny anarany. Ka rehefa miantso ny anarana zany dia anatona ny Iosoa amin'izay. Ianao le makaty amin'ny fanjakany Iosoa manatona ny fiangonan'ny Iosoa miantso ny tompona andraikitra rehetrarehetra izay efa mety telefona hitanao dia miantso anao hoe ho amin'ny fandehananao makaty ary tsy mila miantso koa ny tena marina fa andeha mamonjy ny fivoriana e. Mamonjy ny fiangonan'ny Iosoa dia ny toeram-pivoriana zany satria mitsangana ianao dia miantso ny anarana ka aty amin'ny fanjakany Iosoa aty amin'ny fivoriana masina aty amin'ny fiangonan'ny Iosoa no ahafahana miantso ny anarana ahafahanao miderana azy a dia mitsangana ianao fa lalàna zany a fa tsy mipetraka ao an-trano dia mandeha direkta makaty ianao amin'izay hevitra zay. Izay zany ny zatra voalaza lalàna. Ary aoka atao batisa ianao atao batisa atao amin'ny Iosoa fa tsy batisa ao amin'i Jesosy
fa zay batisa nataonareo hatramin'izay natezana dia tsy tato amin'ny Yehosoa mihitsiny tsy valable iny tsisy dikany iny tsy misy heviny mihitsiny iny tahaka ny tsy miexiste iny ary vao miara loza iny batisa nataonao tao amin'i Jesosy iny na tamin'ny toeran-kafa nandehananao any loza satria tafianao mandra-pahafatinao iny satria ny Galatiana 3:27 dia miteny mihitsiny hoe na iza natao batisa tao amin'ny zay nanaovananao batisa zany dia mitafy an'iny ianao raha ny atao amin'ny Yehosoa zao dia mitafy an'i Yehosoa ny olona dia mitafy an'izay nataonao zany ianao dia Yehosoa ilay ninonao dia mitafy an'i Yehosoa ianao fa ny olona rehetra ao amin'i Jesosy kosa iny dia mitafy an'i Jesosy na mitafy an'i Jesoa nefa dia hainao tsara fa nampanotanao ane io hoe tsy nahafaka anao tamin'ny fahotanana io hoe Andriamanitra tsy izy nanimpenao any amin'ny elana io ary tsy miexiste akory ane io hoe fa raha ny existe efa nampianariko tanareo efa nahafaka anareo tamin'ny fahotana fa tsisy afaka amin'ny fahotana zany tena izy ka Andriamanitra tsy izy ny tafianao ary mpiara-miasa amin'ny devoly iny satria maninona zay rehefa mampanotra dia avy any amin'ny devoly ny dikan'izay eo vakitsika ara no tenin'Andriamanitra iverentsika ty asan'ny apôtoly 28:16 ty vakitsika le hoe Galatiana 3:27 hoe tsy izy anie ilay batisa nataonao iny zany hoe ianao zany raha mipetraka ao anatin'iny dia mipetraka ao anatin'ny hoe fiarahana amin'ny devoly foana hatramin'ny farany Galatiana 3:27 ka zay no maharatsy an'io batisanao hoe fa fahoainga an'io fa mitafy devoly ange ianao amin'io nataonao io hoe mpiara-miasa amin'ny devoly ange io tafianao io hoe fa satria zay mpanota dia avy any amin'ny devoly ka io nampanotanao Andriamanitra nitonanao anota foana hatramin'izay ary nampirisika anao lasa mpanota tsy mendrika avy any amin'izy ny dikan'izay izy mihitsy ange zany mampanota matona nefa nitao amin'ny fahotany ianao ary zay mpanota dia avy any amin'ny devoly dia io nefa nde tafianao zao ilay Andriamanitra tsy izy sady tsy nyexiste akory tsy avy any amin'ny devoly mpiara-miasa amin'ny devoly mihitsy izy Galatiana 3:27 mbola meko anareo ilay teny dia zay mahatonga anao teny mandosira atao aingana fa tsy mety io toerana misy anao io batisa 8 mars 2026 io ny farany ho Madagasikara tsisy batisa tsony eto Galatiana 3:27 fa na iza ianareo no natao batisa tao amin'ny Yehosoa ohatrany dia mitafy an'i Yehosoa dia zany le izy eo fa raha natao batisa tao amin'i Jesosy any ianao dia mitafy an'i Jesosy ianao iza zany le batisanao farany teo fa iny foana ny tafianao ary tsy afaka io fitafiana io raha tsy manatona ty amin'ny Yehosoa miaraka amin'ny Elia ianao Elia any vao afaka manongotra an'io batisanao io dia io Jesosy na Jesosy tafianao io fa tsy afaka eo zany ianao hatramin'ny farany nefa n'ilay Jesosy nao dia mampanotanao dia mpiara-miasa amin'ny devoly ary avy any amin'ny devoly io jaona voalohany entako hoe ianao hoe dia mbola vita hipetraka amin'io batisanao ihany amin'izao sary mandeha zao jaona voalohany toko 7 andin'ny 9 jaona voalohany 3:8 aona misy teo zay rehetra manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany anao amin'izany ka ny tiara moa tena zava-doza fa ilay Andriamanitra anao mihitsy ny mampanota anao ary miteny fa tsy maintsy manota ianao ka izy mihitsy anenge zany tena avy eo amin'ny devoly sy tena ratsy ane zarisary zany mpiara-miasa amin'ny devoly ane zany dia avy eo amin'ny devoly ane zany iraka na devoly ane zany ka devoly ny dikan'izany sary zany mahitsy be mihitsy ny teny fa raha tsy devoly izy dia tokony analanao tamin'ny fahotana ary tsy navelany nanota ianao fa ny devoly ange ny mpampanota olona satria izy ny lehibe ny mpanota mazava be io teny hoe izay rehetra mpanota dia avy any amin'ny devoly ka ny zanaka devoly dia devoly ny zanak'Andriamanitra dia Andriamanitra ny zanaka ny olona dia olona ary zay avy any amin'ny devoly dia devoly tahaka anazy izy nampanota anareo foana 4 taona 2 taona na tsipitsipi ny tany amin'ny hery daholo ny olona zay ny antony hoe ndana amin'izay ataovy batisa miala teo amin'io fa tsy afaka eo tsy mety afaka aminao io Jesosy io na iny nataonao fa petaka amin'ny vatana anao iny miraikitra amin'ny tenanao any amin'ny hoditra anao mihitsy no milevina dia tsy afaka mihitsy iny raha tsy manatona ny Elia ianao nombotana ny tao mba anesorany tanteraka dia manao batisa aty amin'ny Elia ianao atao amin'ny Yehosoa dia
tafaongotra tao aminao iny fitafiana ena ratsy de ratsy avy any amin'ny devoly iny dia tafianao amin'izay le vaovao sady tsara zay vao tena izy Yahosoa. Fitiora zay tianao tafianao entinao hatramin'ny farany miaraka amin'ny Jesosy nampanotanao ianao dia efa mipetaka aminao io izy maty ianao zany dia miaraka aminy any amin'ny ely ade efa mikolla aminao izy na ianao manala an'iny avy hatrany amin'ny alalan'ny batisa makaty amin'ny Elia 8 mars ny rendez-vous amin'ny 2026 ataony Elia batisa ianao dia miongotra iny satria zatra tsy mexite fa fampitananao iny fampitananao iny tsy batisa zany fa tena fampidirana devoly eo aminao iny tena izy ka rehefa tianao no afaka aminy manatona ny Eliana manao batisa rehefa tao batisa ianao trany dia mipetraka amin'izay le teny nge vakitsika amin'izay lay asan'ny apôstoly 22:16 jereo nge ty teny ty amin'izay zany asan'ny apôstoly 22 ino misy teo 22:16 voilà ary ankehitriny inona no mampijanona anao mitsangany anareo zay zay le baik zay hoe mitsangany ianao aza mipetrapetraka eo tsony ianao dia miantsony ianarany any hoe didy zany endana miantsony ianarany ianao ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana fa afaka amin'ny fahotananao io ka le nampanotanao mihitsy nge le Jesosy io mihitsy ny nampanao n'izy ka rehefa tianao ny tsy alota intsony ongoto tao aloha Jesosy ongoto tao Jesosy amin'ny fitafiana azonao tamin'ny zareo tamin'ny batisa nataonao tao amin'izareo iny ongoto iny fa raha zany tsy afaka eo zany ianao tsy miala ao aminao zake fitafiana efa nyraisinao ka iza tsony ny afaka an'iny zay le hoe manatona ny Elia fa zay zay zany solutionnao fa rehefa manatona ny Elia kosa no tena ho avy mihitsy ny fanafananao fahotananao satria io mazava be ny lalàna ho sasanao afaka amin'ny fahotana ianao ka ataony tafaraka amin'ny Elia mihitsy no misy an'izay teo hoe fanafana amin'ny fahotana manina ianao zany no afaka amin'ny fahotana inona mahatonga anao afaka amin'ny fahotana satria dia hoe efa voasasa aloha zany zay tena voasasa aloha ny amin'le batisa zany dia hoe sasany ianao ka rehefa voasasa ianao fa inona daholo zany no miseho anatin'io zatra io ka mahatonga ny olo hoe tena se hoe tena tsy mahay manota marina satria zany eto zany anao rehefa natao batisa atao amin'ny Yehosoa dia efa mitafy any Yehosoa aloha zany zay ianao vita mariazy amin'ny Yehosoa anao zany zay ary eo amin'io batisa io mihitsy ny eo ianao rehefa vita batisa dia eo anao rehefa avy naranao daholo zany zay lalàna zay lalàna satria tsy maintsy atao batisa ianao fa lalàna zany efa resy lahatra ny teny avy ny hain'ny fampianarana te hiala amin'io Andriamanitra tsy izy nampanotanao ianao atao batisa ianao te hitafy any Yehosoa ianao fa asoanao le Andriamanitra tsy izy nampanotanao iny dia atao batisa amin'ny Yehosoa anao dia tafy any Yehosoa amin'izay ianao rehefa natao batisa ianao dia voasasa ianao ary tena madio be mihitsy mivoaka original be mihitsy oreolona zay hoe dia tsy mberinao tena mivoaka original tena faratampony tsara io masiny io Andriamanitra Abrahama io tena madio elo hoe sasanany ianao manadio hatrany amin'ny fieritreretanao nge le batisa anao mampadio hatrany ny rany Yehosoa manadio hatrany amin'ny fieritreretanao satria io batisa io nge dia marika n'izany fahafatesany Yehosoa zany ka raha maty Yehosoa nandatsaka ny rany izy ho anao daholo zany rehetrarehetra zany ho fanamafisana n'ilay fiaranao tamin'ny Yehosoa daholo zany zay ry zay satria ny batisa dia hoe miara-maty amin'ny Yehosoa tsika ary miara-mitsangana amin'ny Yehosoa zay ny batisan'ny Yehosoa zay niarana levina taminy dia niarana tsangana taminy ny fiainana mandrakizay zany daholo ny fiainanao amin'ny Yehosoa zany ilay batisa miaraka amin'ny Yehosoa fampisehoana ny hatsarany Yehosoa zany amintsika tsirairay avy mikasika amin'izany hatsarana zany ho izay ny atao hoe batisa zany fahafatesana miaraka amin'ny Yehosoa zay ny tonga na ateo hoe sady fahafatesana no fanasananao nge misy teny zay aloha vakikely tsy haiko raha hitako ihany le teny fa vakitsika rao amin'ny Romanina toko 9:7 Romanina 6:4 koa niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana ny Yehosoa tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao zany hoe niara-maty tamin'ny Yehosoa antsika tamin'ny batisa dia ho tahaka n'izany koa ny amin'ny nananganana Yehosoa tamin'ny maty
tamin'ny voninahitra indray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao andiny fadimy vaketsika indray le izy ka raha nampiraitsina tamin'ny endriky ny fahafatesasika dia ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganana zay zany hoe zantsika dia mahita mihitsiny hoe natao tahaka ny Ehosoa zany lay batisa niara-maty tamin'ny Ehosoa tsika zany tamin'io batisa io hoe natao nitovy tamin'ny fahafatesantsika niara-maty tamin'ny zany tsika mazava-be mihitsy lay hoe tamin'ny batisa io niara-maty tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika fa tsy hoe miara-maty amin'ny zavatra hafa mazava zany amin'izany teny zany fa tena ity batisa ty nitovizana fihetsika amin'ny Ehosoa tanteraka zany tsy maintsy ataonao io zany ho an'izay olona tena naradian'ny Ehosoa zay teo vonjena ka teo afaka amin'ny fahotana dia tsy maintsy miditra amin'io batisa io ka ny olona rehefa avy natao batisa dia trany dia tafapetraka ao an-danitra mihitsy ao amin'ny lanitra ny lanitra trany dia tafapetraka ao amin'ny lanitra ny lanitra fa misy dingana tsy maintsy andehanana aloha vao tonga ao kosany zay le mbola ao ampianariko antsika zao satria hoe mitanjona amin'io batisa io zany fiafarana io niara-maty niarana lefina dia ho tonga tsy mahay manota intsony dia ny fiafaran'ilay dianao tany dia tafapetraka any amin'ny lanitra ny lanitra ianao mbola velona io tenena io Efesiana toko faharoa dia ny fahaenina Efesiana 2:6 izay Efesiana 2:6 ary niara-natsangana sika io zany le hoe niara-natsangana tamin'ny Ehosoa tamin'ny maty tamin'ny batisa ka niara-napetra ny any an-danitra ao amin'ny Ehosoa zany hoe trany dia mipetraka any amin'ny lanitra lanitra avy hatrany miaraka amin'ny Ehosoa ao amin'ny Ehosoa zany ny tombotsoan'ny olona vita batisa ao amin'ny Ehosoa lay tsy manota intsony ary ny tanjona avadindrindra ny tanjona dia ho tanteraka lay teny Ehosoa hoe aza manota intsony fa zay mantsy ny tanjona io batisa io ny tanjona io dia ho tonga amin'ny hoe aza manota intsony araka ny teny Ehosoa araka hatramin'ny aiza moa izy Jaona toko fahavalo andiny araka ambin'ny folo Jaona 8:11 ary hoe zavadinidra ary izy tsy misy tomboko dia hoe Ehosoa izaho koa dia tsy manameriko anao mandeha any ary amin'izao sisa izao aza manota intsony ka nitanjona le anao maty zany ka natsangana miaraka amin'ny Ehosoa ho tonga amin'ity toerana hoe tsy mahay manota intsony ty anao satria io ny lalànany Ehosoa lalàna ny fahatanterahana zay tsy maintsy andehananao tsy mahay manota intsony ny fiavaranao lalàna zany ary zany tsy azonao toerina mihitsy satria famarinanao amin'ny Ehosoa nge zao tenenina zao hoe aza manota intsony ary zava-marina izany ary namafesiny andromo io teny io fainareo tsara araka ny Jaona 5:14 zany zao voalazany Jaona 5:14 vajerevantsika ihany koa hoe naveriny indro io teny hoe aza manota intsony rehefa afaka izany dia hitany Ehosoa teo ankianjan'ny tempoly izy izy misy teo raha lehilahy ka izy taminy indro efa sitrany ianao aza manota intsony zavadindrindra aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy nohony teo aza verinao intsony rehefa hotana sonao ratsy nohony teo ny hafaranao ka anao amin'izany hoe mandeha jereo tokoa ny fiafaranareo olombelona mpanota io ianao zay mandresy mahitana io efa aiza ny fiafaranao zao tsara ve samy mandeha ny olona tsara zany dia ny olona tsy mahay manota intsony ianao za ty mpanota lazainao fa mpanota tsy mendrika inao koa tsy mendrika ho any amin'ny lanitry ianao ihany ary noteny zany tsy mendrika anao ny lanitry ny lanitra noho zany miantso anao Elia andao fa ho mendrika anao ny lanitry ny lanitra raha naiky hibebaka ianao ka ho atao batisa araka amin'ny Ehosoa satria nahoana ho lasa tsy mahay manota intsony ianao amin'ny alalany ahoana eto amin'izay tsika ny resaka amin'ny alalan'izao zatra natao dada Iava zao rehefa ny olona natao batisa mantsy dia misotro an'ilay fanahy masina amin'izay izy misy fanahosotrony zay mangety izy dia ho avy makaty amiko fa isotro rano velona boboky ao an-kibony izy araka volasa sotra masina zao misy an'izay teny zay ohatra ny Jaona toko fafetaka aminy izay ndiny fa aiza indray misy an'indraka izy izy indray mahita anareo
izy tsy ny rano venona ny boiboika jauna 737 le izy jauna 737 ndao raha vakitsikara ary tamin'ny andro farany zay andro lehibe tamin'ny andro firavoravoana dia nitsangana Yahosoa ka niantsona hoe raha misy olona mangetaheta aoka izy anatonaka izy tsotro 5:30 izay mino ahy dia isyony rano velona iboiboky avy eo kibony araka ny voalazan'ny soatra masina zany hoe isy rano velona iboiboky ao kibony 5:30 ary ny fanahy izay fo raisiny mino azy ny olona zay ny tamin'izany fa ny fanahy tsy mbola nomena satria Yahosoa tsy mbola niditra any amin'ny voninahiny zany ho raisina zany ty fanavy any amin'ny Yahosoa ty ho any zay mino ho any zay tao batisa ary tena raisina izy io any amin'ny batisa ny andraisana anazy andao raha vakitsika ny boky ny Korintianina voalohany toko 12 andininy fafika amin'izay hoe vakitsika kely karoana kely le andiny firy amany 12:13 Korintianina voalohany toko 12 dia ny 13 fa tahaka ny teny iray ihany nefa maro ny momba ny tena ary ireo rehetra momba ny teny ireo na dia maro aza dia teny iray ihany dia tahaka zany koa Yahosoa fa fanahy iray ihany no nanaovana batisa antsika rehetra ho tena iray na jiosy na jentilisa na andevo na tsy andevo ary isika rehetra dia efa nampisitrona ny fanahy iray zany ao amin'ny batisa antsika dia fanahy iray no raisitsika ao amin'io batisa io zay le hoe aty amin'ny Eliana no atao batisa dia ny fanato amin'ny Eliana nakany aminao eny ihany no sotronao dia zay veny amin'ny Yahosoa zay alefa nakaty amiko aty no makany aminao sotro fanahy iray nareo aty amiko aty dia ny fanahy tsy mahay manota sy tsy mampanota ny tonga any aminareo any ary zay io satria hoe misy sotro an'iny fanahy iray iny daholo zany rehetra ito zay ny teny soatra masina ary isika rehetra dia efa nampisotrona n'izany fanahy iray zany ao amin'ny batisa ny andraisanao an'io ka rehefa nyraisinao amin'izay io fanahy iray io ao amin'ny batisa dia inona ny zatra miseho manomboka eo dia nitarika anao amin'izay hoe fanahy masina io le mitarika anao ary any amin'ny batisa ny andraisanao azy dia io le mahatonga anao tsy mahay manota intsony zay le hoe dao vakitsika eny jauna firy jauna firy angambany izy iny jauna tsy tadidiko jauna atao amin'ny 14 angambany izay 14:23 izy moa zany izy izy moa ny fanahy no hitarika anareo tsy tadidy daholo lay izy zany rehefa tena nilaina 14:26 hoe aiza izy zany rakizy i 14:26 le izy jaona 14:26 fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay raha ny ray mianarako izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampahatsiaranareo ny zavatra rehetra zay nolazaiko taminareo io zany le tena Andriamanitra dia nametraka tsara mihitsy hoe io fanahy masina io dia atao hoe mpananatra sady mpananatra izy zany i raha ny ray mianarako dia zao izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra ary ampahatsiaranareo ny zavatra rehetra zay nolazaiko taminareo io fanahy masina io zany ny tena mampianatra sy mananatra sy manoro ny zavatra rehetra zay ilaina amin'izao fiarana amin'ny Yahosoa zao io ny tena mampianatra io zany no mitantana anao io no mitaridalana anao zay sady mitaridalana izy aiza moa izy jauna 16:13 angambany izay nge vakitsika ndray ty jauna 16:13 ty fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinany dia izy no hitaridalana anareo ho amin'ny marina rehetra taridalana izy io zany mitarika anao sady mananatra no mampianatra no mitaridalana dia aiza moa zany avy tanao manao ratsy ny dikan'izay satria mampananatra anazy mikapoka sy mibedy izy ange io zany hoe mibedy aiza any amin'ny sainao izy no mibedy anao ary tena mafy zany nareo any amin'ny teny aleo ny enjehany ovy masika toy izay enjehany eritreritra ka le fanahy masina tena any amin'ny eritreritra sy ny fisainana mihitsy any izy mandeha any izy no mikapoka anao zany hoe trandany any me zatra tsy azo no ialana mihitsy ny dikan'izay
ka rehefa tsy mety anarina ianao dia reniny olona lasa mivadika dala amin'ny fandehananao amin'ny faratsiny verina ratsy kokoa noho ny teo izy a fito ratsy noho teo satria tsy mety nanariny fanahy masina izy a dia tafavoaka amin'ny fanjakana masina zay no mahatonga reny olona miala reny satria tsy mety anarina izy tsy mety taritiny Eosoa izy tsy mety taritiny fanahy masina avy any amin'ny Eosoa zay mampianatra anazy izy dia zay no mahatonga le olona miala amin'ny Eosoa satria teanao ratsy foana izy fa rehefa tena ny olona tena miaraka amin'ny Eosoa tena marina mihitsy ny amfony tsy mety manao ratsy tsony zany olona zany sady tsy mahay an'izany izy satria taritiny fanahy masina io iziko dia inona ary ny vokatry ny fanahy masina inona ny zatra ny vokarin'ny fanahy masina zany amin'ny olona anankiray fa tena mihitsy ny fanahy masina dia ny vokatry ny fanahy masina zany zay ataontsika moa jery ny valin'izay fanahy masina zay vokatry ny fanahy masina ary aiza moa misy anindraka izy tena tsy tadidi kokoa zao hokaroko indrainy izy jery kely indray tsika aloha hoe efa miariary ny asan'ny fanahy dia izao a karoko kely indray aloha zay zay mahitatra dia efa mba miteny ety amiko aty zany izy zao valiny zany ina Galatiana 5 vakitsika manomboka amin'ny 19 sy ny 20 eo tsy le 22 antsika no teny Galatiana 5:22 fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana fifaliana fiadanana fahari-po famoram-panahy fanaovan-tsoa fahamarinana tanao tandeha mandeha marina fotsiny zao ianao fahalemem-panahy faholonam-po ary tsy misy lalàna manohitra an'izany hoe tsy mety mandeha amin'ny ratsy mihitsy le olona zany fa ny olona tsy manana fanahy masina kosa ny reto ny ataony 9:20 sy ny 20 fa miariary kosa ny asan'ny nofonao dia zao dia olona tsy taritiny fanahy masina io fa taritiny nofony zany tsisy fanahy masina fijangatsangana falitony fijejojejoana fanompo-tsampy fanaovana ody ratsy na zao fa tsy efa nataonao daholo zany fandrafina fifandirana adilahy fiafina fonana fifampiandaniana fisarahana fitokoana 2 fialonana fahamamona ianao mamilava io zao dia mahony ianao amin'io filalaovany ratsy toy ny piditra boaty dia no isy ny fanaovany aratsina teny ratsy rehetrarehetra ary ny toy izany zay lazaiko aminareo lazaina aminao koa ianao zay mandresa mahita io ianao misy ny andehafahazany teny zany lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazoko fahiny koa fa zay rehetra manao an'izany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra tsy hiditra any amin'ny lanitra ny lanitra ny dikan'izay ka ianao mpanoto io mazava-be ny tena tsy mahazo miditra any amin'ny lanitra lanitra ianao dia rehefa eso amin'izay ary ny tenanao ianao zay niaraka tamin'i Jesosy niaraka tamin'ny alahatra amin'izay mpanota nareo mazava-be io teny io tsy mahazo miditra any amin'ny lanitra ny lanitra nareo mazava ny teny fa ny tena mipetraka zany hoe aiza zany le mba espoiranao mandeha mivavaka io fa izao ny fiafaranao nge efa nivakiny tenin'Andriamanitra ny fiafaranao dia ilay Andriamanitra Abrahama namoaka zao teny zao tamin'ny alalàna izany nanaterany hoe Yahosoa no anarana io lalàna voakany io tamin'ny lalan'ny mpianatra tamin'izany ny apôstôly hoe tsy miditra any amin'ny lanitra ny lanitra ianao mpanao ratsy io dia mbola hipetraka koa ve ianao tsy aloha ve sasana amin'izay maninona raha manatona ny Elia dia ho sasana amin'izay ianao andao ianao manatona aty amin'izay dia andao vonjeo ny fanahinao 2026 8 mars ny fiafarany batisa ka aza miandry an'izay fa izao ianao dia efa miazaka za hoe za tompoko dia hisotrana rana ny batisa fa za tsy teo any amin'ny elo ny adalanao rehefa teo any amin'ny elo dia anao indray iny fa niaza mba maty nefa ianao matahotra dokotera sy matahotra hafa maninaka rehetrano io voana hafa io aneva ny afisarbo dia hitsy eo amin'ny tomboka rehefa tsy matahotra an'izay ianao nefa ny zatra tsotra kely ary reny iny rehefa atahoranao vao mainka ve ny fananao any amin'ny elo
fa mieritrerety samy mandenika tsara zay aloha zany ny sary anankiray hoe taretin'ny fanahy masina eo ndray vaketsika ndray teny eriketa ny bokiny aiza ndray manaraka Efesiana vaketsika ndray bokiny Efesiana ao minna ny saveditsika Efesiana toko faefatra dia amin'ny andinin'ny fahafiry dahoary mbola mila vakina kely tsy satria be dia be le teny ahy dia tamoka aminareo mantsy aho le hoe mba tsy hanao ratsy intsony marina ny atao amin'ny Josoa oe nakisy izy teo za azy aloha tena tsy hitako indray izy teo Efesiana firy azy zany ohatrany atao amin'ny toko fadimy aloha fa aleo jehevantsika milamina mihitsy satria Galatiana 5:16 ny anomboantsika anazy ary eo tsika manomboka Galatiana 5:16 fa hoy izao mandehana ary araka ny fanahy dia tsy mahatanteraka ny filàny nofon-tsonareo eto zany le olona teneny amin'izay mandehana ao amin'ny fanahy izany hoe andana manao batisa ny dikan'izany satria tsy ho azonao mihitsy io raha tsy arian'ny fanahy tonga arian'ny batisa arianao dia tsy azonao hoe fanahy masina io andiny fa 7:10 fa ny nofo mantsy manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohitra izy roa ireo mba tsy azonareo manao izay zavatra tianareo atao mazava be fa miady foana ny nofo sy ny fanahy rehefa mandeha ny olona anankiray aleo manaraka ny fanahy amin'izay mba voavonjy ny fanahy zany ho any amin'ny lanitra ny lanitra fa raha tarian'ny fanan'Andriamanitra ireo mantsy dia tsy mba mbany lalàna dia reto amin'izay le teny Efesiana 4:21 akitsika amin'izay raha izy tokoa raha norenareo ka atao aminy no ampianaranareo araka ny fahamarinana izay ao amin'ny Josoa mba hialanareo ny toetranareo taloha araka ny fitondrantenanareo fahiny izay miasimba araka ny filàny fitaka fa mba ho avozonareo kosa ianareo amin'ny fanahy ny sainareo io zany le fanahy zany any amin'ny saina mihitsy izy zany satria le teniko any amin'ny saina io mandeha dia amin'ny eritreritranao dia ho tafianareo dolary ny toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra amin'ny alan'iny ity zany le hoe taritina amin'ny fanahinao any amin'ny saina amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana zany hoe fahefanahy masina io zany dia mahatonga anao mandeha mahitsy tsy mivilambilana mihitsy ary mandeha ao amin'ny fahamasinana ary mandeha ao amin'ny fahamarinana tany dia zay zany ny toetra mipetraka avy hatrany ao amin'ny olona miaraka amin'ny Josoa dia inona le izy esoriny lainga any hoe esorina ny lainga efa tsy atao mipetraka ao ntsony le lainga ny tany amin'ny didy folo mantsy ireo dia miteny hoe aza mandainga ny lainga eo ihany fa aza manao niny fotsiny aloha fa rehefa tsisy mahita na misy mamaika anao mamporotra anao lainga anao daholo ihany ny olona fa atao amin'ny Josoa dia lainga mihitsy nefa miala tany dia esoriny lainga na ianao koa zany manaisitra an'izany samy milaza ny marina amin'ny namana avy nareo fa samy isany momba ny tena namantsika tsika tezera fa aza manotra zany tanao tsara hafa mihitsy ny atao amin'ny Josoa mahazo tezitra ianao fa aza manotra dia aoka tsy ho tratra masoandro miretika ny fatezerinareo zany zao lalàna ny Josoa amin'izay zany meketo hoe le taritin'ny fanahy masina dia tony le ampanaovy ny fanahy masina ampanaovy ny fanahy masina aza manome fitoerana ho any devony zany hoe aza asiana ratsy mihitsy eo amin'ny lalànao taovy madio sy masina sy mazava ary tsara aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony tsy mila mangalatra intsony tsy aza mangalatra fa trany dia tsy mahay mangalatra intsony aoka ianao tsy hangalatra intsony fa ina kosa ny teny navoaka ny dada Iava Josoa fa ndany ianao amin'ny kely aina miasa zay tsara amin'ny tananao mba himisy omenao izay tsy manana ndana miasa dia mba meo le tsy manana aoka tsy aloka ny vavanareo zay teny maloto aza mamoaka teny maloto amin'ny vavanao fa izay tsara ho fampandrosoana araka izay tokony anaovana mba aza on'izay menanao fahasoavana aza manao teny ratsy ianao aza manao teny maloto ianao aza miditra amin'izany ianao ary aza mampalelo ny fanahy masin'Andriamanitra ianao izay nanasiana tombo-kase anao ho amin'ny any fanavotana aza atao malahelo io fanahy masina io izay tombo-kase anao amin'ny any fanavotana zany hoe aloha izy hitarika anao foana fa aza ataonao malahelo fa raha zany tsy misy
tombo-kase anao. Zay ny antony hoe rehefa tonga ny androny goga ny andro farany amin'ny androny fampahoriana dia omenanao ilay fanahy masina raha atao tombo-kase aminao. Zay ny antony hoe dieny zao dia miezaka manao ny mahafinaritra ny Ehosoa, tsy mampisy trasy ny lalanao mihitsiny ary mamerina ny fony Ehosoa sy ny fitiavany Ehosoa mbo tonga any amin'ny tsirairay avy dia mahazo zany tombo-kase zany ianao. Ilay tombo-kase tsy mety mampanota anao zany resahako zany dia inona indray ny toyny ary esory aminao ilaina le fanahy masina tika ary teny ilaina mihitsy fa raha tsy eo tsy afaka miady zany ianao amin'ny andro farany. Esory aminareo ny folentika dia ny folentika rehetrarehetra io zany le mpanao elikapo io le voatezitra dia tazomina mandramaty tsy fanao tsony zany. Ny folentika rehetra sy ny fahavinirana tsy raina tezitra ianao dia anao dia mitazona fahatezerana eo dia hoe vinitra dia vinitra sy ny fahatezerana moa mitovitovy ihany sy ny fitabatabana sy ny fitenenany ratsy aza mitabataba ianao ampiakatra ny hatezeranao dia tsy mety zany. Ary ny lolo-po rehetrarehetra ajanony zany tsy mitovy amin'ilay hoe mibedy olona ty resaka ty kosany fa le olona mitabataba fahatany tsy amin'ny antony tsy te makaiza reny samihafa zay. Fa raha mibedy kosa ny fianao ny zanakanao normalinao tsy maintsy miteny mafy ibedy fianao dia ry zanako aza manao an'izao iza koa ny zazakely enanao amin'izany ianao raha vao miezana ianao andizany eo anoloanao eo anao voagaga zay hoe tsy le mibedy ny tiako tenenina. Ary esory ny lolom-po rehetrarehetra mihitsy efa nyteneniko teo loatra ihany izy. Ary eo ka samy ale mifanahy amin'ny namany avy io zany le fanontanian'ilay mipetraka hoe aiza lalànany Ehosoa reo izy reo meko anareo tany saiko satria aty amin'ny fanahy masina le izy no mivoaka dia zay mahatonga na mamoaka detail tsy vidividy aminareo fa tsy feny io fanahy masina zany tsy voafetra ny lalàna amin'izany satria maninona tsy mety manao ratsy ny tanjona karakaraka ny circonstance io zany amin'ny fotoana zay sehoany dia misy lalàna mivoaka amin'iny fotoana iny mahatonga anao tena tsy hanao zavatra mampaelo ny Ehosoa sy dada Maria va. Aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy andiny faharoa amby telopolo indray io. Aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy ianareo zany hoe Efesianina 4:32 zany dika zay ka ifampianatra sy ifamela heloka hoe niantrano namanao ary mamela ny heloko ny namanao raha misy sendra problème kely miseho ny tiako tenena hoe mety nisy ny fanditra kely avylao azy zany zay ka mifamela heloka fa tsy haiko ny andana mbola manota indray reho aoriana zany tsy zay io tenena io hoe mifamela rehefa samy tonga amin'ny Ehosoa dia tsisy mifampitazona am-potso manomboka eo tahaka ny namelany Ehosoa ny helokanao zay ny zay fa tsy haiko ny hoe mbola hanota foana dia mbola hanota foana non Hébreu 10:26 raha miny manota itsika evakitsika indray zay teny zay Hébreu Hébreu 10 zay misy iny manzay matadidy 26 zay 26 dia ny 27 Hébreu 10:26-27 fa raha miny manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina mbola vety abatisa zany resana zany la tena vety abatisa amin'ny Ehosoa efa no amasinina masina dia tsy misy fanatitra noho ny otaintsony fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehetra zay handany ny fahavalo rehetra kosa ka ianao zay miteny io zany hoe tsy maintsy manota io ny miandry ianao io miny manota moka ianao ny dika zay ka rehefa miny manota ianao ny ten'Andriamanitra dia fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana sy fahatezerana mirehetra zay handany ny fahavalo ny azo anao zany hoe sady tena handalo ny fahatezerinao zany ny handalo ny fitsarana ianao ary am'izay dia mbola hoe fahatezerana mirehetra mihitsy ny azo anao ka mba mieritreritra mihitsy ny zay mandany ny fahavalo tena hompotena mihitsy ianao ny dikan'izany ka fanapotena ingeny miandry anareo zay milaza fa tsy maintsy manota io dia mbola sy tonga saina amin'izany eny ianao jereo io teny io tsy alenao ve makaty amin'ilay Ehosoa atao batisa amin'ny Ehosoa miaraka amin'ny eny dia ho lasa tsy mahay manota intsony anjaranao ny eritreritra fa tena fitanaka ianao hatramin'izay dahoary verentsika amin'izay le teny teo ary aoka samy andiny faharoa amby telopolo ary aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy ka ifampianta sy famela heloka tahaka ny namelany Ehosoa ny heloka anareo zany ny voalaza zany zay hoe tsy mety manao ratsy mihitsy ny eo amin'ny Ehosoa
zay ka andao tsika mbola toetsika aneo amin'ny Efesiana 5 izy io a mbola ilaiko ihany izy ho toizana Efesiana 5 a mbola toizako mihitsy le satria ilaiko ilay izy ho eninareo Efesiana 5:1 ko aoka amin'izany dia aoka ko amin'izany dia aoka anahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala dia mandehanina amin'ny fitiavana efa mivokatry ny fanahy efa mivakitsika teo dia fitiavana zany toy ny tiavany Eosoanareo ka nanolorany tena no fanatitra sy ny fanavotana amin'Andriamanitra ho anitra ankasitrana hamonjy anareo zay io zany le teny io 7 amin'izay loha vakitsika jereo etony lalàna etony fa ny fijangajangana sy ny fahalitoana rehetra na ny fieremana fa ny potsampy ny toe fieremana dia aza velo tononina eo amasonareo kory fa tsy mamendrika ny olona masina mihitsy n'izany resaka izany eto zany dia mazava be mihitsy hoe aza aminao resaka fijangajangana nareo hoe miresadresaka miresaka mony amin'ny fijangajangana tsy azonareo atao zany na resaka fahalitoana hainareo toe resaka maloto hoe ny fahalitoana rehetra fahavetavetana sy ny fahalitoana manodidina zany aza miresaka an'izany ny fanimpotsampy aza lotoana amin'izany ny tenanareo fa esory zany tsy mamendrika ny olona masina zany resaka zany ka aza manao an'izany na ny fahavetavetana aza aminao resaka vetaveta zany nareo hatrany amin'ny resaka tsy mety tanao amin'izany hafa mihitsy ny amin'ny Eosoa na resaka fahadalana ny vosidratsy le hoe mifosafosa olona zany manisisy ratsy olona zany aza manao an'izany mihitsy zay tsy tokony atao fa ale misaotra fa fantatrareo marimarina fa samy tsy manana lova ao mifanjakany Eosoa sy Andriamanitra na ny mpijangajanga na ny olona vetaveta na ny olona mierina dia manompo samy zany aza mety fitan'olona miteny foninareo fa izany zavatra zany no mahatonga ny fahatezean'Andriamanitra amin'izany tsy fanarahana ko aza mety mpiombona aminareo zay le hoe tsy mety ny manao fihavanandemony hoe miara manao ratsy amin'ny olona ratsy dia mitovy aminazy ihany manafina olon-dratsy dia olon-dratsy mitovy aminazy ihany ianao tanao zay le hoe aza mety ho mpiombona amin'ny olona manao an'izany amin'ireo zanaky ny tsy fanarahana ireo reo zanaky ny faharatsianareo aza mety miombona amin'ireo ianao aza mety mankasitraka ny ataony aza mety miara-miasa aminy na manafina ny ratsy ataony fatra dia simba ny fahamasinanao mazava be io teny io aza mety miombona aminy ianao fa mahatonga ny fahatezerin'Andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fanarahana izany ka ianao le zanaky ny tsy fanarahana tsy manaraka ny fahamarinana le any amin'ny ratsy foana ny andehananao dia mitera-toza ho an'ny fanahnao zany dia ozy amin'izay ny 14 izy io 15 fa maizina ianareo fa iny fa efa mazava ao amin'ny Eosoa kosa ankehitriny mandehana ary tahaka ny zanaky ny mazava fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsiny zay ny ateo hoe manana fanahy masina ilay fahazavana mazava ianao dia mandeha ao amin'ny hatsarana mandeha ao amin'ny tsara foana ao amin'ny fahamarinana ary ny fahitsiny mamantatra zay nkasitrahany Eosoa zay mety amin'ny Eosoa ny ataonao 1:12 aza mety miray amin'ny asany maizina zay tsy mahavoakatso fa aleo mananatra an'izany tandremo miara-momba ny faharatsiany tandremo manao fihavanandemony mazava be io aza mitsikombakomba miaraka amin'ny mpanao ratsy na manafina mpanao ratsy zay mantsy dikeny hoe aza miray miasa maizina manafina ratsy ianao ny dikan'izany miara mitsikombakomba amin'ny mpanao ratsy fa andany ianao mananatra mazava be io teny aleo mananatra fa tsy mahavoakatso anao kory ny ary zany fa izay ataony eo amin'ny miafina dia mamendrana dia milaza izany aza fa ny zavatra rehetra raha narina dia osehony mazava fa inona mo fa na inona ho aseho dia mazava zay dia zay moa na tonga le fanarana amin'ny ao anaty testamenta taloha hoe koa izany ola zany hoe mifoazy ianao zay matory dia mitsangana amin'ny maty dia ampazavanao Eosoa 15 satria mamoaka lalàna ilay fanahy masina mitarika koa tandremo tsara zay fandehanareo mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala za manao daladala-tsony fa tsy mety mihitsy ny ka zay mpinamana na zay tsy misy miraharaha zany mampinamana na mampivady na mpianaka anao lalàna raha rehefa te handeha amin'ny fanahy masina dia tsy mahazo minao ratsy intsony dika zay
aza mandeha tahaka ny andala fa mandehana tahaka ny endy araraoty ny andro azonao nao fantsoa rehefa ratsy zao fiany zao noho izany dia aza manao adaladala ianao ary aoko ho fantatrareo zay sitrapon'ny Ahosoa ary azo mamodovainareo fa am'izany dia misy fananaram-po amin'ny ratsy zay fa ka ho an'le mpisotro dovay moa zany hoe ajanony ihany zany fa tsy mitsitsolo zany fa aoko ho fenoana ny fanahy ka ifampilaza any amin'ny salamo sy ny firana ary ny tolokina-panahy dia mihira sy mikalo ao am-ponareo ho any Ahosoa misy ohatran'Andriamanitra ray mandrakariva noho ny zahatrehetra ao amin'ny Ahosoa tompontsika zay moa zany dia efamsy efa isaorantsika ny Ahosoa nanomeny zay teny zay zay ny atao hoe vokatry ny fanahy masina zay fanazavaiko teo ary zay ny atao hoe tarity ny fanahy masina ary zay ny tany saiko zay ny atao hoe lalàna ao amin'ny fanaikena vaovao tareo zatra tsy mifanaraka ary amin'ny didi folo mihitsy nyle sary ka misy teny hoe didi folo zany ina ma didi folo an'izany zatra samy hafa daholo ny teneniko teo raha ny eno tsara ianao ngany amin'ny didi folo misy teny manao vaobatisa ka misy an'izany eo zay fotsiny dia efa tsy mety ene fa atao amin'ny Ahosoa tena manao batisa ianao ary ao ianao no mandray an'le fanahy masina amin'le batisa misotro an'le fanahy am'izay ianao ary dia tsy mety manao ratsy intsony aorianan'izany toera betsaka ny Ahosoa antsika ny amin'izany tena mahafinaritra zany tena faly be ary fantatra fananao ary tena maniry hoe za tena ho any amin'izany toerana tsy mahay manota intsony zany manatona ny Elia le miaraka amin'ny Ahosoa ary miaraka amin'ny dada Mariava zay tsy mahay manota intsony rehefa tafaraka amin'ny Elia ianao satria tafaraka amin'ny Ahosoa antikan'izay atao amin'ny fanjakana masina ity rery any izay misy any ziady Elia ty rery eto amin'ity planeta terre nareo ty no misy an'izany hoe tsy mahay manota zany ianareo rehetra mpanota daholo nareo ary mpangalatra sy misandoka rahamony sasany mirara soanao ary ho tonga soa ty amin'ny Ahosoa ary isoratra anarana amin'ny batisa am'izay iazakazaka ho atao batisa andana misoratra anarana amin'ny batisa efa akaiky ny fotoana 70 andro sisa efa kely raha am'izao andro itenenako zao mieza mafy arany tikan'izay efa hiditra any amin'ny 100 andro anydray tsika zao dia kelikely dia 50 dia kelikely 70 dia farany ho 100 noho izany mieza mafy ianao ary aza miandro eo aloha iandro efa akaiky avo isoratra anarana ary raha maty dia mba hoana mba hainao moa ny lozanjoana io fanahinao io zay efa niezahny hovonjena fa tsy ny rarahinao mbola fitiavantenanao amin'ny nofo be aloha foana ny tazominao devola nge mampirisika anao ny aza miainao an'izany devola io miteny aminao io tsy te hamonjy ny fanahinao izy fa za kosa miteny hoe vonjeny fanahinao aza manaiky vonona tsony ny fanahinao andao avotana ny fanahinao manarahany Ahosoa amin'ny alalan'ny Eliazy efa ny rahana kety aminao zany rahany amonjy ianao dao anatonazy am'izay aza matahotra olona zany vonjeny ny fanahinao fa ny olona olombelona tahaka anao io nga io mavonjy anao fa ny fanahinao kosa ne ho tsara iny atadio fa tsy afaka miady amin'ny Andriamanitra Abrahama io ianao mirary soanao voavonjy tsara ny fanahinao manatona ny Elia ho any amin'ny Ahosoa tsika fa amin'ny alalako ny afanao manatona anazy ary vavakitsika sotra betsaka dada Mariava ny amin'izany teny rehetrarehetra zany fa tena famonjena sy fanavotana ary tena fiainana mandrakizay atao fantatsy ny olona zao teny marina nomeko azy zao fa tena famonjena sy tena fitiavana zany nomeko zany onjeo ireo dada Mariava ataovy mitodika ny fony sy ny saina mbo fantany fa tena zao ny famarihana tsy izy ny nataony hatramin'izay fa zao fa tena famonjena tena fanavotana dada Mariava ao ianao ilay Andriamanitra Abrahama Andriamanitra ny lanitry ny lanitra rehetra koa ianao Andriamanitra ny Ahosoa ianao Andriamanitra ny ziady Elia ianao tsokafo ny sain'ny olona mba hainao zao teny famonjena sy fanavotana izao atao miazakazaka ny tsirairay avy hanapa-kevitra amin'ny teny amin'izay fa tsy andry olona hanatona anao dada Mariava hanatona anao Ahosoa miohery ny olona tsirairay avy tena hitady anao amin'izay onjeo ny olona dada Mariava mba ho afaka amin'izao fanampitena ny fanahy sy lalakaleany zao avoty amin'ny lalana zao teny zay nomenao zao dia ny teniny Elia avy any aminao avy any amin'ny dada Mariava sy avy any aminao Ahosoa onjeo ny olona ary matoky aho fa tena hamonjy tokoa ianao ary hamony varavaranao ho any aminao ianao hamaraparana an'izao fanavotana izao sotra dada Mariava
voninahitra anao mandrakizay ho amin'ny malagasy moa zany nangatako zany so an'izao tontolo zao fa ny malagasy mbola manana andro vitsivitsy izy volana vitsivitsy ho anazy fa ny hafa firenena kosa ny misokatra ao anatin'ny fotoana tsy ho lava koa ny anazy fa fotoana efa voateny sy voafetra avy any aminao ihany ataovy miazakazaka ny olona anatonanao saotra dada Maria ba amin'ny anaranao Yahoshua naovana zany telo rehetrarehetra zany haleluia amen dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny teny io tia miraritso anao samotainao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarantsika manaraka indray veloma tomboka Hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry ny hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarehany ambasadorany Yahoshua sy adia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antaponambodrapeta faritra Itosy distrikina Atsimondrano no misy azy. Ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra manaraka lalana pavé mandrapa tonga eo amin'ny Simpiandrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao miainga eo amin'ny cité Itosy mandrapa tonga eo amin'ny Simpiandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Simpiandrano ray ianao dia mbola miakatra hatrany amin'ny lalana pavé amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao atapony ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaky misy soratra hoe fiangonan'i Yahva, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarehany ambasadorany Yahoshua sy adia Elia. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia afaka miantso mivantana amin'ireto laharana ireto: 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ary ny IAS 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Fitiavany anao mitsinjo ny olonao ety, miaro sy manome ary manoana sendra lavo, manoro ay ny lalan-kale. Ara sendra dis mampitaka ra sendra kil ianao ra io no tongijo tany lavitano diavitro ny sendra fijalina maro aretina sy ady mpiainanako Sufateu ianao Yahoshua laizokiko tsy mamadao mazava re izany lalako tany lavikano diavitro ny
sedra fijaliana maro aretina sy ady mpiainarako sofa teo ianao iaho soanay zokiko tsy mba mandao mazava re izany lalako Oswa indetu zanina miantsu miangavianina yadrau famitalau miuinjaketu anateanau mitsauka simanumevuninaita maro azy ireo tsy ty mirosatrany zany ty ianao iaoso ano fandresena tany lavitra no diavitro misedra fijaliana maro aretina sy ady mpiainanako sofa teo ianao iaho soanay zokiko tsy mba mandao mazava re izany lalako tany lavitra no diavitro misedra fijaliana maro aretina sy ady mpiainanako sofa teo ianao iaho soalay zokiko tsy mba mandao mazava re izany lalako mazava re fa ho any andanitra Zay atolotro anao ny ambasadorany aosoa ambasadorany aosoa ianao sy ady aelya vity avy any ambony anao itory le filazantsara sy fa mandeha maneran-tany nivoaka veto Madagasikara rano fijaliany zay nahazo anao te tena mafy tokoa mba niaritra ny Yesu niaritra ny latsy anao tsy mba namoifo nifereta tory andro manalatsila zay nitsony nitiky izany fianao tsy avy eto an-tany fa avy any ambony ty le iry zay atolotro anao ny ambasadorany aosoa ambasadorany aosoa ianao tsy ady aelya vity avy any ambony anao itory ilay filazantsara sy fa mandeha maneran-tany hivoaka veto Madagasikara rano fijaliany zay nahazo anao te tena mafy tokoa niaritra ny Yesu niaritra ny latsy anao tsy manamoifo nifereta tory andro manalatsila zay nitsony mitiky izany fianao tsy avy eto an-tany fa avy any ambony ory ambasadorany aosoa misaotranao nampafantatra ny lala mariny zay izorako satria raha tsy teo ianao tsy nibany fatorako fa maty very tamin'ny efa tena namoifo
lehibe no tolotro anao iahosoa malala maniraka ny ambasadoro anao tsy ady aelya tsy mitandro asasarana niavitrela fa tsy vetivety anao nionja-peo international mandeha par internet isamaraina no biaviny zany teny izany zay tsy maintsy irenesy ny olona zay monina eto ambony tany tsy nitsahatra mihitsy anao fa teny tory ombeny ka vokatry ny fitorianao tindreo ny dimapolo kely ore ambasadorany ahosoany saotra anao nampafantatra ny lala mariny izay isorako satria raha tsy teo ianao tsy nivany fatorako ka maty very tamin'ny elo efa tena namoivo tsy ahosoany eombanao Rerianino ambassadeur any ahosoa tsy mba vitoantany fa avy any an-danitra iraky tondra ny teny mariny ahosoa tondra ny olo any amin'ny lanitry ny lanitry nakasy io na vaza ambassadeur any ahosoa matoky ianao sady mpiambina fanahy fitondrana ianao osoany amaliso sy rehetra vitanao naony ainao tsy zavatra tokoa ianao isaorana lehibe no indro atolotro anao ambasadorany ahosoa sy ady aelya no iantonanao mitondrana ihany ko ianao tamin'ny filazantsara ianao le ambasadorany ahosoa sy ady aelya ka fisaorana lehibe no indro atolotro anao angina tsy hiteny na tsy anambary ombeny na tsy tantara aminao tsy hay tena tsy haiko tsotry izao ny tsy tanisy ny fahasoavanao marina loatra zay nambara tamina marina loatra zay notorina tamina marina loatra lay nambaran'lay zandry ny ahosoa marina loatra zay nambara tamina marina loatra zay notorina tamina marina loatra lay nambaran'lay zandry ny ahosoa lay Andriamanitra izady ahelya lay mampiteny azy ao anaty radio lay aniraka azy ndeha ho any ampity itoroteny sy anao baty lay Andriamanitra izady ahelya lay mampiteny azy ao anaty radio lay aniraka azy ndeha ho any ampity itoroteny sy anao baty fa marina anteny tanteraka avokoa zay lazainy sy misy tavely hatrany ampitan-drano masina aza tsisy afapely marina anteny tanteraka avokoa zay lazainy sy misy tavely hatrany ampitan-drano masina aza tsisy afapely
Zay rehetra fanambarana dia hitako fa marina didy folo rava sony sisa tsy voatarina ny elimina tiako dia voalaza tamin'izany fa hitondra an'lehilahy amina vaovao maneran-tany ilay nanamboatra ny loha sy ilay nanamboatra ny fo ny fitsangany indray ka mbola hibaiko ny saina andriso fanantenana nireo tsy ampy fahalalana mba ho fantatra izy ireny fa marina ny teny marina loatra ny teny zay nambara tamy marina loatra ny teny torina tamy marina loatra ny teny lay nambara n'lay zandry ny ahosoa marina loatra ny teny zay nambara tamy marina loatra ny teny torina tamy marina loatra ny teny lay nambara n'lay zandry ny ahosoa mandiana azy torio hatrany aparany tany hambara hoe ny rehetra eny fa marina ny teny avy amin'ilay andry amanitray zay nampitondrana ny Elia zay dia marina ny teny marina ny teny ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo iava Yahosoa TV hery fitiavana fahamasinana Casa
marsy tonanao indray ahosoay ahosoa manafapahotany tsy mpanoty intsony zay miaraka aminy andao ifaly tsindratsindaka andao ioby eny ahosoa andao ifaly tsindratsindaka andao ioby eny ahosoa ny ambassadeur ny ahosoa setia Elia no milaza fa vitatry ny tantara anao zay mbola nivelany azavariny intsony miantso anao iahosoa ny ambassadeur ny ahosoa setia Elia no milaza fa vitatry ny tantara anao zay mbola nivelany azavariny intsony miantso anao iahosoa andao ifaly tsindratsindaka andao ioby eny ahosoa andao ifaly tsindratsindaka andao ioby eny ahosoa azany olon-drehetra re fa tonga ny fetiny ahosoa andao itera fa isanao tena andriamanitra fiterana loha sandratra tsy miatotao ny rehetra ho avy anotronazy ilazako ny ray tanàna fefa tonga ny mpamonjy fa tsy vazivazy andao ifaly terany ahosoa andao itera fa tsara izy asaina tsy misy akanavaka na malagasy na koe vazaha de iary teraminy izay da iara akalaza andao iterana terany ahosoa andao iterana terany ahosoa andao iterana terany ahosoa andao iterana andao ifaly tsindratsindaka andao ioby eny ahosoa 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 fanirako tsy miato fa hitatra felafone eo ankaikinao ao na firitona fanandrinako tsy vovona fa atoketrany atrane bleteninao mame ao saranao tiko ao sa tsy ariko tena tikanao ine ao sa fasambarako ao sa tena fenako tsy satakaloka anao tena tiko ao saranao tiko ao sa tsy ariko tena tikanao ine ao sa fasambarako ao sa tena fenako tsy satakaloka anao ine tena tiko luarano tsy uritra miboiboika atrane iletinino mame kanandro na alina misy anao tena sambatrao fenanao ny andro mpiainako ao sayanao no iainako ao sayanao no tiko ao sa tsy ariko tena tikanao ine ao sa fasambarako ao sa tena fenako tena tiko
kilo na salama na majare misy aminao zao falifaly na olona tsy misy fenanao zao mitsike yaoshoa malalako tena tiako oh yeah tena tiako I know you Yahushua ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Yahushua zany e naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Yahushua izay toriny ambasador Yahushua sy adia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yava Yahushua TV, raha amin'ny teny frantsay Yava Yahushua TV français, raha amin'ny teny sinoa Yava Yahushua TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy Yava Yahushua TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Yahushua amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahushua TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahushua TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahushua.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoary ny fampianarana Yahushua izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Zahay fabonona zahay fapare ankalazany Yahushua zokibe yayavandriamanitra faratampone ankalazaina amin'ny androny katimarisa. Zahay fabonona zahay fapare ankalazany Yahushua zokibe yayavandriamanitra faratampone ankalazaina amin'ny androny katimarisa. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake. Chimchuak chimiala Naramila nya Yahushua chilani bala Chimchuak chimiala Ankalazan katimarisa meolala. Elia Zedia ambasadora ny Yahushua mikarakara, ondrikely ny Yahushua manaraka baka fara, manoha anazy tsy azona urararara. Elia Zedia ambasadora ny Yahushua mikarakara, ondrikely ny Yahushua manaraka baka fara, manoha anazy tsy azona urararara. Na ino ambaranao zahay tsy mitsoake, na ino volaninao zahay tsy mitsoake, fetiny katimarisa taonay mipoake, olona afaky mifety tsy vitavita maresake.
na ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimaro sataonay mipoake olo nafaky mifety tsy vitavita maresake tsy mitsoaky tsy miala miaramila ny aosoa tsy lany bala tsy mitsoaky tsy miala ankalazany katimaro sameo lala rehefa miaramila de miaramila sady tsy lany bala no tsy misy miala zay matratra ny farany tsy mahalavy tany fety tsy lany mamy fetiny katimaro sa tsy ro amatany devoly sy satana itsanay ambany tsy mahalavy tany fety tsy lany mamy fetiny katimaro sa tsy ro amatany devoly sy satana itsanay ambany hitsa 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 tsy mitsoaky tsy miala miaramila ny aosoa tsy lany bala tsy mitsoaky tsy miala ankalazany katimaro sameo lala Sagasy, ianao gasy, malagasy isika Nosy andry lalany aosoa avy ao lay mpanompo tsakiny fony ambasaderany aosoa sady ya Elia paminany farany irakavany ambony sotsany dada yava sotsany aosoa nandefa iraka amondy fana sotsany dada yava sotsany aosoa velotran fo mankasitraka Betsaka eo soava raha tsy teo le sanjinao tsy voafonjy mifanako tsy maintsy tafaverina any aminao mitanjoko sega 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 rendez-vous VSCC Malagas,
97.2 FM iry fitiavana fahamasinana. Antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany Aosoa dia ireto ary ny laharan'ny telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany Aosoa sy Adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. dia mirary soa anao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e. Ambassadorany Aosoa Elias andriny Aosoa manome ny sosantsara tondra milanitry ny lanitra pizay dia nanaiky anao satria tiana ianao sy Aosoa anoanatra mifarany ary jolo fa tsy alaka iady tonga ianao ambassadorany Aosoa Elias andriny Aosoa manome ny sosantsara tondra milanitry ny lanitra Pizai dena nakanao satria tiana ianao sy Aosoa anoanatra mifarany ary jolo fa tsy alaka iady hoanao anye Aosoa ny fisaorana be dia be hoanao anye sotranao nanome ilay zandry malalanao sotranao anye Ankehitriny efa tanteraka ireo famantarana ny arety mandringana tsy loza rehetra miatra fanatonana ny Aosoa io no vahaolana fa izao tontolo izao rignana efa vitany tantara ankehitriny efa tanteraka ireo famantarana ny arety mandringana tsy loza rehetra miatra fanatonana ny Aosoa io no vahaolana fa izao tontolo izao rignana efa vitany tantara hoanao anye Aosoa ny fisaorana be dia be hoanao anye sotranao nanome ilay zandry malalanao sotranao anye Citare Aosoa yan vaolanona paratsy nisy anazy anao nanolotra ny ainy tsisy fanatenana ny fanahinao fa izy la ihany tokana mitondra fanavotana oye
sotranao zay eosoa fanamonjy ny fana tehirizotrandratrany ambany fahasoavana ty deba sy ragnaranga tsy fitianana saranga sady tsisy alahelo zay mpanotany amin'ny elo reo mpanotany amin'ny elo niverena fa tsy tary iaosoany tena tsary fefavitany tantara hoanao any iaosoa ifisaorana beliabe hoanao any sotranao nanome ilaizany malalanao sotranao any sapako iaosoa ny famonjenao a sapako iaosoa ny fitiavanao ay azony a iaosoa sa iazonana sisy arombaka eo amin'ny tananao e sapako iaosoa ny famonjenao a sapako iaosoa ny fitiavanao ay azony a iaosoa sa iazonana sisy arombaka eo amin'ny tananao e lehibe amity iaosoa nefa mindrapona zay niazonako mafy ary sy mba ialako aminao e izoro foana iaosoa izoro mandrakizary za sy vadika aminao na izany ezika e za sy vadika aminao na izany ezika e be amiko iaosoa ny fanafotanao a io ny saroko isanandro gazahoako aibana fatatrao ny ato ampoko sy miafina aminao ianao iaosoany tompoko aminao ny fanatenako e lehibe amiko iaosoa ny fanafotanao a io ny saroko isanandro gazahoako aibana fatatrao ny ato ampoko sy miafina aminao ianao iaosoany tompoko aminao ny fanatenako e lehibe amiko iaosoa nefa mindrapona zay niazonako mafy ary sy mba ialako aminao e izoro foana iaosoa izoro mandrakizary za sy vadika aminao na izany ezika e za sy vadika aminao na izany ezika e lehibe amiko iaosoa nefa mindrapona zay niazonako mafy ary sy mba ialako aminao e izoro foana iaosoa izoro mandrakizary za sy vadika aminao na izany ezika e lehibe amiko iaosoa nefa mindrapona zay niazonako mafy ary sy mba ialako aminao e izoro foana iaosoa izoro mandrakizary za sy vadika aminao na izany ezika e za sy vadika aminao na izany ezika e za sy vadika aminao na izany ezika e eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
Satria ianao karamuntia Yanonuna fuinao nanavutana Kamiderana wow Shashwa Leibea oshwa Niasa vitana Kumana mevuni naisha Mitujana woman am yaboshwa Leibea oshwa Niasa vitana Kumana mevuni naisha Hanawa Furu now Hanupwa now Majaki sai Dan mafia Zava-manahirane tuanta Fayao shanu fiaruvana uai Namanedikiavuku Izao tutulizao Sauti alafa ifiki jaminao Abita que vampira dala não te
tsy maintsy tonga koany tsy janonao tsy matratra miao soa Yahoshua apetraka eo ampiradalana ty fiainako indrindra fizafantanorako izao medika araky ny famasinanao Yahoshua ty fiainako anjaka Yahoshua apetraka eo ampiradalana ty fiainako indrindra fizafantanorako izao medika araky ny famasinanao Yahoshua ty fiainako anjaka Yahoshua ty fiainako anjaka Arivo taona lasa izay nivavahany olona maro tsy mbola nisy sany laza fa hoe Yahoshua ny anarany arivo taona nitorianao raha tao e toriteny tsy mbola nisy sany laza fa hoe nandravadity folo no asany hoavy any fitsarany Yahoshua indray androany Now Yahoshua za efa mbanan'ombo nanao asa lehibe namoaka demoly tamin'ny anarana hoe fa o Yahoshua Elamkufa pano meluka Chifata tua kuri Narureta sentan nantitu Fa uya Yahoshua Elamkufa pano meluka Adeni vavakatuku Nilaza famanao ni asa suwe Nanao ni asa bedebe Nteti tany maro samy afare Nisasany nandeha tany ampita Tadiray atao proselite
atao zanaky ny elo indro mihoatra nonde ny farise ho avy any fitsarany ahosoa hidray androany maniarenao yahosoa za efa mbananoko nanao asa lehibe namoka demonta amin'ny anaranao fa oya hosoa Papaneluka Sifata akuri narereka zantana nantiku fa uya oswa lelampu Papaneluka ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo iava Yahosoa TV hery fitiavana fahamasinana Mafia, da da da, Fenui
manarakay ampela tananao yaosoa mampisy fiarovanaay ampela tananao yaosoa ty mampisy taotray ampela tananao yaosoa no mampaheriny ato anatiko meu ery ao yaosoa fikiro mafia tananao fenoiny fanay masina mandakaty anatiko meu ery ao yaosoa fikiro mafia tananao fenoiny fanay masina mandakaty anatiko yanao yaosoa Fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara tena fitan-tatara yo anami tanegna saflankora amarina saka itanao jiaby gony fahefarana mafagnabony donia tsisy raha milamina olombelo zaingony tsisy afaka miala isao magnambara fa o fitan-tatara ambasadorany ao sahamodika ambala arangarana misokarana mavy amalaky ke milana milomay sofo anao taraiky fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara nanakasinanao fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara nanakasinanao fitan-tatara miomana ampanota fa tsy maintsy hovalina le teo akolokoty efa tonga sedelia hanao ny famaranana andrafany tevoly sy ireo taranana mpanao se masita na mandreny feoany afy midira faingina sao anisan'ny okotehany fitan-tatara miomana laribala te soa lay afe tsisy ataony afa miala afa mantory sy mandevina ny tonga eto antany sandriny aosoa efa mitety varatany ela ihany ela fa tonga lay nandrasany ny favaliny aosoa tsy misy ataony mitondra faisany fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara nanakasinanao fitan-tatara tena fitan-tatara fitan-tatara nanakasinanao Nana te puli te fita mumbanao te ifarana trekwa so tulsau isam se maf ina isam se chau fena panati kata tona kilalau kati mis famdena te atul tuanau yawasa hendeman fane kena vau vau ise fam tur ese manambara bibek israelis poka Madagascar ambassadora nyawasa eliam tundraten
misy manambara saka jiabijiaby rery efa vita antepoly de tonga atefoly isandro mahery iskomaolambony bala ely raha mahazo olomalamony tany nany isambony amaray ety ambany satria izy mbola ao anaty fahotana ke ty le famonjena anaresa ihany nakasy nafasa natanao sanatany vita antatara tena vita antatara atsika jiabijiaby zany vita antatara nanakasinanao vita antatara tena vita antatara atsika jiabijiaby zany vita antatara nanakasinanao ya zay le afatra ho an'olombelo jiaby ambony tany ya ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e 97.2 FM iry fitiavana fahamasinana Dansons-nous avec Aoshoa. Célébrez-le. Ok. Merci Aoshoa. Tuinja izao ny fetiny Aoshoa. Miara-paly indray ny ao an-danitra. Falifaly indray ny ety an-tany ety. Zay voafidy ny Aoshoa Kristy. Toindra izao ny fetiny Aoshoa. Miara-paly indray ny ao an-danitra. Falifaly indray ny ety an-tany ety. Zay voafidy ny Aoshoa Kristy. Falifaly ravoravo miramirane ao ny Aoshoa. Tsindrake kurakurake bitabitake ao ny Aoshoa. Falifali ravoravo miramirane ao ny Aoshoa. Tsindrake kurakurake bitabitake ao ny Aoshoa. Encore une fois, dansons-nous avec Aoshoa. Je vous remercie, c'est Daelia. Nous sommes sauvés. Merci l'ambassadeur d'Aoshoa. Poussez. Tapez les mains. Perinja izao ny anarany Aoshoa. Andravany indray ny sainy Satana. Andresindra izao ny ety an-tany ety. Zay voafidy ny Aoshoa tety. Verindra izao ny anarany Aoshoa. Andravany indray ny sainy Satana. Andresindra izao ny ety an-tany ety. Zay voafidy ny Aoshoa tety. Falifaly ravoravo miramirane ao ny Aoshoa. Tsindrake kurakurake bitabitake ao ny Aoshoa. Falifali ravoravo miramirane ao ny Aoshoa. Tsindrake kurakurake bitabitake ao ny Aoshoa. Isan'andro mahatsapany fitiavana.
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana Pamaraky tsy mavaka fa ny jobo ndra fanalalana izay tsy domo fa tiaveniranay tsy misy mampanay ty fanala fa vovony tsy manahy zao pamaraky tsy mavaka fa ny jobo le mafanalalana ve zao tsy domo fa tiaveniranay tsy misy mampanay ty fanala fa vovony tsy manahy yawo suwa mahere pamuja nai mahere fana ina chibere yawo suwa mahere pamuja nai mahere yawo suwa mahere pamuja na ye sopa maraki chitande nara paradisa tany avosairany nulo Fatima nahakai le iavahanay ty fanamila vovony zay ro haiko isoranay bevata ambasadorany aosoa sy adiahanahaizanay ny tena fampianara nanolokolo anay niteza ny fanay mba iarovanay le fiainanay mandrazay anjaranay manohana
kazikazy zao tsy jany fahitory sy antsoantso nianarany ahosoa mpanala fahota ze hitanay katorinay de asanay mba hoavy tsy amenatsainy anambara fa iahosoano tena fazavana fa ny aveniranay tsy misy mampanay ty fanala favovoly tsy manay iahosoa mahery pamonjanay mahery fanainay tsy very iahosoa mahery pamonjanay mahery fanainay tsy very iahosoa mahery pamonjanay mahery fanainay tsy very iahosoa mahery pamonjanay mahery iahosoa mahery misy fetira kalazaina fetiny ahosoa ea iponina hoandanitra izanak'andriamanitra manome vonina hita any ahosoa misy fetira kalazaina fetiny ahosoa ea iponina hoandanitra izanak'andriamanitra manome vonina hita any ahosoa tapaverina idahe lay anaranao iahosoa ea zay niafina tsy zahy fankehitsy tapaverina indray tapaverina idahe lay anaranao iahosoa ea zay niafina tsy zahy fankehitsy tapaverina indray tamin'ny alalany ambasadoranao sy atia elia 1,7 milliard tongo miazazarea tamin'ny alalany ambasadoranao sy atia elia 1,7 milliard tongo miazazarea veranao zay ahosoa vakatomase makalazanao zay ahosoa vakatomase veranao zay ahosoa vakatomase fetibe se tsarindry kandao ifaly fotsiny zao ea fa tsara iahosoa manitsay mahery ianao iahosoa torina manerantany fety be nkatomarisa fety be se tsarindry kandao ifaly fotsiny zao ea
ery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo iava Yaoshua TV hery fitiavana fahamasinana Miura gura kanipane
efa ela iaho soany antsoana eny ela no ny andrasany anna ela toko izay iana no nantso ianao ihany no tondro iana lay zanaka tsy fo iverena ampizay iverena ampitranonga sanakandove mandrakisa iverena ampizay iverena ampitranonga sanakandove mandrakisa iana no antefany ilay te nefianavary mirenireny iana lay tony ovonje iana no antefany safidy ianao ihany ilainiri iana lay zanakady iverena ampizay iverena ampitranonga sanakandove mandrakisa iverena ampizay iverena ampitranonga sanakandove mandrakisa sanakandove mandrakisa
ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana osoa izay toriny ambasadorina osoa sy adia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yava ya Osoa TV. Raha amin'ny teny frantsay Yava ya Osoa TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yava ya Osoa TV Chinese. Ari raha amin'ny teny malagasy Yava ya Osoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana osoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Osoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Osoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvosoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoara ny fampianarana osoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ny avy ty farany fefamvony varavarana avany amin'ny avy efa nidina Yahosoa miaraka amin'ny soavaly fotsy tonga ny fanampanatanteraka ny fanjinganana miaraka amin'ny fahatezerana Kurutani fatia falia arity manjingana fampijalia tonga ny farany le mitomania fa dada Yava anao famalia tany ho tiesaky lany tsy tela tsy avanja iraraky tany ho botsiky fahatezera tsy ahipalira ny avy fa ela fa tonga ny lera Yahosoa vao rite baharo la teo vavony tsy teo voary fataterahany teny nomena zay zay da tsy mpanota sasy taky ny poliana ny josy amin'ny tany fembenany Amerika ziska androany tonga ny andro fanjavana Tateraka ny teny tsy misy afaka miala mandeha ny famaliny natsona fifangana fa malaky mandosira efa hitanao ny marina Yahosoa nala vavotany tonga ny andro ny Yava le andro famaliny Kiuza Elia marana tatara se eny ambony ko tsy maintsy ovaliny nety ambany ko tsy misy afaka miala fanapotena sy fanjavana Andriamanitra tsisy tariky bala sa tontolo zao tsy misy afa miala fa dada Yava maly tsisy fiatsara atsoy am'izay Andriamanitra reo amahany zao problème zao lantsy mianareo fa marina ny teny tsy voatohitsao ka miomana fa vita tatara tonga miaramila amin'ny fanjigana so no misevoka tsy mifahotana nanaraka ny azy na fatsy azava olareo zay mare zao teny zao no mahisa vonjao ty fanahinao tsisy fiadana am'izao tany zao fa monjana farany Yahosoa raiky avao tonga ny andro fanjavana Tateraka ny teny tsy misy afaka miala mandeha ny famaliny natsona fifangana fa malaky mandosira efa hitanao ny marina Yahosoa nala vavotany Yelô tesereta mba mieritsereta fa nanao vota fa tany mikorota fa le tsy mino fanao miankany ataonao zay mivolambola fa tany eteo avokoa faterahany teny tsy mety mifarany sinikren ka zay tsy ho vita na atao akory tsy adaladala ka hande iboly tsy hitsoky na marokoraky manao liama fa tsy ala sasy ka tsaboty tsy ahity famarina la teo vovonjaka ia milira tsy nohota raiky lomahisa malaky vonjeo ty fana ka io tenara ito marsa 2026 batisa farany tonga ny andro fanjavana Tateraka ny teny tsy misy afaka miala mandeha ny famaliny natsona fifangana fa malaky mandosira efa hitanao ny marina Yahosoa nala vavotany tonga ny andro fanjavana
zay nytenenina ambasadorana Ochoa zady aiza kamarina mamarana ny faratsika zao maliny avoto tena fanahy fangana la ia maty mpanota valaky mando masinanao afo be zao efa hitanao famonjena ty fanahinao amsapana televizion ery fitiavana fahamasinana famonjena farany yeah. Kato masa fifalina atao amin'ny Ochoa io afaliny tsy aravony noentinay mankalazanao inety zay lay nofidiny falifaly zay miteranao afaliny tsy aravony noentinay mankalazanao inety zay lay nofidiny falifaly zay miteranao Fayanao ya Ochoa no ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indray anaranao tsy omenay ny afany voninay trao fayanao ya Ochoa no ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indray anaranao tsy omenay ny afany voninay izilay panavotra nanafakana yang fauta nyandroandroan andro pifalin ankalazay na yanya Ochoa fa izilay panavotra nanafakana yang fauta Fayanao ya Ochoa no ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indray anaranao tsy omenay ny afany voninay trao fayanao ya Ochoa no ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indray anaranao tsy omenay ny afany voninay ankalazay ny anaranao no irairay fatafaverina indray anaranao tsy omenay ny afany voninay trao tsy omenay ny afany voninay ny ya Ochoa io zay Vovô mafaly tonga ty le famonjenanao tsy mpanoty intsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao anao rahoane teny mbola mivony lanitrako manatra teniko maiza miainy le fampianarany Ochoa
Ia volana ho lavy kilalao mbola hoe tena leony safidy filibana sy mirendry to tsy hitany tsapa lefa namangetaheta mitadika maniry kony lalam-pamindeny favarina ny lalao nanjeny andro lavo nakamamy ty tontolo feno fitaka sy fotaka to tsy hitany tsapa fampianarany aosoa hoe afanono ny hafa sady ambony no ny ambony afanono ny hafa sady ambony no ny ambony fampianarany aosoa vova mafaly tongty le famonjenanao tsy mpanoty tsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao enao rahoany teny mbola mivony lanitrako manetreteniko maiza mieny le fampianarany aosoa nenanetsy ananapiry badin'io saintsainy reo mpanota firifiry mitomany miady lahatra ho fafalon'andriamanitra rangopoy manamarika fa tsipitra ao an-danitra oro madagasikara ianao le voalazy nampara tamin'izany nosy andry ny lalany ro malaka sy namako iriko tonga saina le mangetaheta-ndakana maizina potroko ny mazava miantso anao iaosoa miantso anao miverena ianao aminy miantso anao iaosoa miantso anao miverena ianao tapakevitany androany fa irosany amidinga nary satsy manatahotra anao betsaka any aminga nafafika daolona ny laingana ny fitaka nahitany aosoaza nahoana no tsy bitaka velesiko mify de manakafanany de soratako ninarako de manako andinainy tena vonina saza fa tsy misangisangy toko tsapany aosoa androany lay fitiavako azy mietana falina ka velao za hitomany metaneta mpandresena ka velao alohany androany mafantatra ove ny antony lefa vao mafaly hoe nahitany aosoaza nahoana no tsy faly fa fanahy mitady fonjy ka ahoana monao velako irossafinavina renony tamy toeraka naorana mitrao nalavitra ny liandro maintsy mahita ambasadorany aosoaza alohany androany ova mafaly tongty le famonjenanao tsy mpanoty tsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao enao rahoany teny mbola mivony lanitrako manetreteniko maiza mieny le fampianarany aosoa ova mafaly tongty le famonjenanao tsy mpanoty tsony tsy mpanotany miaraka aminy kandao enao rahoany teny mbola mivony lanitrako manetreteniko maiza mieny le fampianarany aosoa FM iry fitiavana fahamasinana antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany aosoa dia ireto ary ny laharany telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambasadorany aosoa sy adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98 Yas
034 75 936 00 034 75 936 00 Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11 Orange 032 79 145 42 032 79 145 42 dia mirary soa anao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e. Yahoshua izay ela ni karaoke ela zao ni laze fa ela zao te hoany andante enaniky zao avony totsike ela ni karaoke ela zao ni laze fa ela zao te hoany andante enaniky zao avony totsike totsiky raha tiako totsiky raha soa totsiky any ahosoa tena mpamonjy tokoa totsiky raha tiako faly miarabantsika rehetra tonga eto amin'ny fotoana atsika izay azotsika miroso amin'ny fampianarana teniteny dada Iavasy Joshua zany larana fahenina ambin'ny folo amin'ny fampianarana moa iarahantsika indray ny amin'ny teny ity ka ny lohan'izany dia ndao indrayntsika hiarivavaka ametraka ny teny rehetra eo am-pela tanàny dada Iavasy Joshua hiarivavaka antsika. Voninahitra ho anao dada malala Iava, ilay Andriamanitra Abrahama, ilay avo indrindra, ilay mipetraka eo amin'ny fahazavana tsy azo antonona, ianao ilay fahazavana lehibe, tsara loatra ianao ilay namorona ny zavatra rehetrarehetra, nampamisy ny tsy misy ary mampafoana ny efa misy indray. Tsy misy izay tsy hainao atao. Tonga indray ny fotoana izay andehana izao fampianarana izao izay avy any aminao, mampafantarina amin'ny olona rehetra ny hatsaranao, ho ataio ny teny hitondra somona izay rehetra miaina, hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mandre, mamalia vavaka mandrakariva ary mamalia ny antsoantsony Elia ny amin'ny hanavotanao ny olona mba hiverena mba hibebaka izay rehetra mandre ka ho sitrana. Voninahitra anao mandrakizay dada mala Iava, voninahitra anao mandrakariva dia taio tokoa ny teny ary hitondra soa izay rehetra miaino izao teny izao. Sotrapetraka dada mala Iava aho amin'ny anaranao Jehoshua no anaovako an'izao teny rehetra izao. Amen. Tonga amin'ny fotoana indray izay azotsika miroso amin'ny fampianarana larana fahenina ambin'ny folo ny fampianarantsika indray amin'ny teny ity, ary ny lohateny fampianarana dia hoe tsy maintsy ataon'ny Elia Batisa ianao rehefa resy lahatra dia tijako hoe izay ianao vaovao vonjy, dia izay ianao vao lasa tsy manota intsony, ka izay mihitsy ilay hoe tsy maintsy atao Batisa. Maninona zany no tsy maintsy atao Batisa? Inona ny anton'izay? Rehefa resy lahatra tokoa ianao zava-dehibe indrindra aloha dia ny lalàna dia hoe ataovy mpianatra ny firenena ary rehefa avy eo dia atao Batisa izy. Evaka itsikara izay teny izay aloha hoe atao mpianatra ny firenena dia avy teo izy dia atao Batisa araka ny bokyny aiza moa izy iny Marka lasa aloha Matteo 28 dia ny 19 sy ny 20 zay.
Matthieu 28 dia ny 19 sy ny 20. Koa mandeha any ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Eo zany le hoe atao mpianatra zany ny firenena rehetra, atao mpianatra zany ianao ny dikan'izay. Dia manao batisa azy mba mianarana sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra navidiko anareo. Zany hoe rehefa avy ampianarina zany ny olona anankiray mandeha mampianatra zany taka an'izao ataony Elia zao. Dia vita izay fampianarana izay dia iny anao atao indray manao batisa an'ilay olona izay aresy lahatra ny fampianarana ianao. Ka zany hoe tsy azo atao batisa zany ny olona rehefa tsy nandre an'izao fampianarana izao. Izay aloha zany lalàna voalohany zay. Satria ataonao moa zany anao batisa olona tsy mahafantatra ny inona kosa tsy lozika ire zany e. Dia rehefa vita ny batisa dia mbola mitoy ihany io fampianarana io. Taka an'izao ataony Elia azy hoe mampianatra foana na iza izay vita batisa dia mbola mitoy foana ny fampianarana. Ka lalàna mihitsy zany ilay batisa ny dikan'izay aloha. Dia rehefa resy lahatra ianao dia tsy misy atao batisa. Za tsy resaka tsony hoe ny fampianarana sy rehefa hainareo le fampianarana maresy lahatra anareo. Dia ny lalàna amin'izay rehefa tianao zany no voasasa sy afaka amin'ny fahotana ho lasa tsy mahay manota intsony ato amin'ny fanjakany Jehosoa tahaka ny Elia dia tsy maintsy manao batisa amin'izay ianao satria lalàna mihitsy leo amin'ny asan'ny apôstôly 22:16 hoe inona no mampisalasala anao mitsangana dia intsony anarany dia aoka ianao atao batisa araka an'izay efa fampianarany Jehosoa enao zay zany. Asan'ny apôstôly 22:16 asan'ny apôstôly 22:16 faketsika indray ilay teny. Ary ankehitriny inona no mampijanona anao mitsangana dia miantsony anarany ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Izany hoe ny olona zany rehefa resy lahatra n'le fampianarana hitahaka anao izay mandresy menao io ka resy lahatra dia ny didy omenanao dia hoe mitsangana dia miantsony anarana. Hitanareo amin'izany fa important io anarana io zany ary valy teny omenan'le olona tsisy important zany anarana io fa rehefa mino fotsiny anao dia amin'izay dia volona mpianatra anao an'izay. Fa ny teny eto ara dia hoe miantsony anarana fa izay miantso anarany avany no vonjena araka ny zavatra efa nampianarana antsika moa zany. Ka asiana mitsangana amin'izay anao rehefa resy lahatra fa tsy mila mipetrapetraka ao an-trano na miandryandry fotoana na hoe aleoa hoe andry kely aloha e. Tsy mahazo manao zany ianao fa rehefa resy lahatra ianao dia lalàna miteny amin'izay mihitsy hoe mitsangana. Didy zany no omenanao androany hoe mitsangana ianao fa aza mihanana ohatrany io ary rehefa mitsangana ho aiza miantso ny anarany. Ka rehefa miantso ny anarana anao zany dia anatona ny Jehosoa amin'izay. Ianao le makaty amin'ny fanjakany Jehosoa manatona ny fiangonan'ny Jehosoa miantso ny tompona andraikitra rehetrarehetra izay efa mety atelefona hitanao dia miantso anao hoe ho amin'ny fandehananao makaty ary tsy mila miantso koa ny tena marina fa dia mamonjy ny fivoriana mamonjy ny fiangonan'ny Jehosoa dia ny toeram-pivoriana zany satria mitsangana ianao dia miantso ny anarana ka aty amin'ny fanjakany Jehosoa aty amin'ny fivoriana masina aty amin'ny fiangonan'ny Jehosoa no ahafahana miantso ny anarana ahafahanao miderana azy dia mitsangana ianao fa lalàna zany fa tsy mipetraka ao an-trano dia mandeha direkta makaty ianao amin'izay hevitra izay. Izay zany ny zahatra voalaza lalàna ary aoka atao batisa ianao atao batisa atao amin'ny Jehosoa fa tsy batisa ao amin'i Jesosy fa izay batisa nataonareo hatramin'izay nateza dia tsy tato amin'ny Jehosoa mihitsiny tsy valabila iny tsisy dikany iny tsy misy heviny mihitsiny iny tahaka ny tsy miexiste iny ary vao miara loza iny batisa nataonao tao amin'i Jesosy iny na tamin'ny toeran-kafa nandehananao any loza satria tafianao mandra-pahafatinao iny. Satria ny Galatiana 3:27 dia miteny mihitsiny hoe na iza natao batisa atao amin'ny izay nanaovananao batisa zany dia mitafy an'iny ianao. Raha ny atao amin'ny Jehosoa zao dia mitafy an'i Jehosoa ny olona dia mitafy an'izay nataonao zany ianao dia Jehosoa ilay ninonao dia mitafy an'i Jehosoa ianao. Fa ny olona rehetra ao amin'i Jesosy kosa iny dia mitafy an'i Jesosy na mitafy an'i Jesoa. Nefa ny diainao tsara fa nampanotanao ane io e. Tsy nahafaka anao tamin'ny fahotanana io e. Andriamanitra tsy izy nanimpenao any amin'ny elana io ary tsy miexiste akory ane io e. Fa raha ny existe efa nampianariko tanareo efa nahafaka anareo tamin'ny fahotana.
fa tsisy afaka ny fahotana zany tena izy ka andriamanitra tsy izy ny tafianao ary mpiara-miasa amin'ny devoly iny satria maninona zay rehefa mampanotra dia avy any amin'ny devoly ny dikan'izay eo fakitsika no tenin'andriamanitra iverentsika ty asan'ny apôstôly 28 16 ty vakitsika le hoe galatiana 3:27 hoe tsy izy anie le batisa nataonao iny zany ianao zany raha mipetraka ao anatin'iny dia mipetraka ao anatin'ny hoe fiarahana amin'ny devoly foana hatramin'ny farany galatiana 3:27 ka zay no maharatsy an'io batisanao hoe fafao aingana io fa mitafy devoly anga ianao amin'io nataonao io e mpiara-miasa amin'ny devoly anga io tafianao io e fa satria zay mpanota dia avy any amin'ny devoly ka io nampanotanao andriamanitra nitonanao anota foana hatramin'izay ary nampirisika anao lasa mpanota tsy mendrika avy any amin'izy ny dikan'izay izy mihitsy nge zany mampanota matona le fantaon'ny fahotany ianao e ary zay mpanota dia avy any amin'ny devoly dia io nefa nde tafianao zao lay andriamanitra tsy izy sady tsy nyexiste akory tsy avy any amin'ny devoly mpiara-miasa amin'ny devoly mihitsy ny izy galatiana 3:27 vola meko anareo le teny dia zay mahatonga anao teny mandosiro atao aingana fa tsy mety io toerana misy anao io batisa 8 mars 2026 io ny farany fa Madagasikara tsisy batisa tsony eto galatiana 3:27 fa na iza ianareo no natao batisa tao amin'ny Yahosoa ohatra dia mitafy any Yahosoa dia zany le izy eo fa raha natao batisa tao amin'ny Jesosy any ianao dia mitafy any Jesosy ianao iza zany le batisanao farany teo fa iny foana ny tafianao ary tsy afaka io fitafiana io raha tsy manatona ty amin'ny Yahosoa miaraka amin'ny Elia ianao Elia ary Elia ny vo afaka manongotra an'io batisanao io dia io Jesosy na Jesosy tafianao io fa tsy afaka eo zany ianao hatramin'ny farany e nefa n'ilay Jesosy nao dia mampanotanao dia mpiara-miasa amin'ny devoly ary avy any amin'ny devoly io jaona voalohany entako hoe ianao hoe dia mbola vita hipetraka amin'io batisanao ihany amin'izao sary mandeha zao jaona voalohany toko 7 andin'ny 9 jaona voalohany 3:8 aona misy teo zay rehetra manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany anao amin'izany ka ny tiara moa tena zavatoza fa le andriamanitra anao mihitsy ny mampanota anao ary miteny fa tsy maintsy manota ianao ka izy mihitsy anenge zany ny tena avy eo amin'ny devoly sy tena ratsy ane zarazara zany mpiara-miasa amin'ny devoly ane zany dia avy eo amin'ny devoly ane zany iraka na devoly ane zany ka devoly ny dikan'izany sary zany mahitsy be mihitsy ny teny fa raha tsy devoly izy dia tokony analanao tamin'ny fahotana ary tsy navelany nanota ianao fa ny devoly ange ny mpampanota olona satria izy ny lehibe ny mpanota mazava be io teny hoe izay rehetra mpanota dia avy any amin'ny devoly ka ny zanaka devoly dia devoly ny zanak'andriamanitra dia andriamanitra ny zanaka ny olona dia olona ary zay avy any amin'ny devoly dia devoly tahaka anazy izy nampanota anareo foana firerivo taona 2 arivo taona na tsipitsipi ny tany amin'ny hery daholo ny olona zay ny antony hoe ndana amin'izay ataovony batisa miala teo amin'io fa tsy afaka eo tsy mety afaka aminao io Jesosy io na iny nataonao fa petaka amin'ny vatana anao iny miraikitra amin'ny tenanao any amin'ny hoditra anao mihitsy no milevina dia tsy afaka mihitsy iny raha tsy manatona ny Elia ianao nombotana ny tao mba anesorany tanteraka dia manao batisa aty amin'ny Elia ianao atao amin'ny Yahosoa dia tafaongotra atao aminao iny fitafiana ena ratsy dia ratsy avy any amin'ny devoly iny dia tafianao amin'izay le vaovao sady tsara zay vao tena izy Yahosoa fitiora zay tianao tafianao entinao hatramin'ny farany miaraka amin'ny Jesosy nampanotanao avy ianao dia ifa mipetaka aminao io izy maty ianao zany dia miaraka amin'ny any amin'ny ely ade efa mikolla aminao izy na ianao manala an'iny avy hatrany amin'ny alalan'ny batisa makaty amin'ny Elia 8 mars ny rendez-vous amin'ny 2026 ataony Elia batisa ianao dia miongotra iny satria zatra tsy miexiste fa fampitananao iny fampitananao iny tsy batisa zany fa tena fampidirana devoly eo aminao iny tena izy ka rehefa tianao no afaka aminy manatona ny Eliana manao batisa rehefa tao batisa ianao ohatrany dia mipetraka amin'izay le teny nge vakitsika amin'izay lay asan'ny apôstôly 22:16 teo jereo nge ty teny ty amin'izay zany asan'ny apôstôly 22 misy teo
22:16 voilà ary ankehitriny inona no mampijanona anao mitsangany anareo zay zay le baik zay hoe mitsangany ianao a aza mipetrapetraka etsony ianao a de miantsony anarany any hoe didy zany andana miantsony anarany ianao ary aoka atao batisa ianao a ka hosasana ho afaka amin'ny fahotananao io ka le nampanotanao mihitsy nge le jesosy jesosy e io mihitsy ny nampanaony izy ka rehefa tianao ny tsy alota intsony e ongoto tao aloha jesosy jesosy ongoto tao jesosy jesosy ny fitafiana azonao tamin'ny zareo tamin'ny batisa nataonao tao am'zareo iny ongoto iny fa raha ty zany tsy afaka eo zany ianao tsy miala ao aminao zake fitafiana efa nyraisinao ka iza tsony ny afaka aniny e zay le hoe manatona ny Elia fa zay zay zany solutionnao fa rehefa manatona ny Elia kosa no tena ho avy mihitsy ny fanafananao ny fahotananao a satria io mazava be ny lalàna hosasana ho afaka amin'ny fahotany ianao ka ataony tafaraka amin'ny Elia mihitsy no misy an'izay to hoe fanafana ny fahotana maniny ianao zany no afaka amin'ny fahotana inona mahatonga anao afaka amin'ny fahotana satria de hoe efa voasasa aloha zany a zay tena voasasa aloha ny amin'le batisa zany de hoe sasany ianao ka rehefa voasasa ianao a fa inona daholo zany no miseho anatin'io zany io ka mahatonga le olo hoe tena hoe tena tsy mahay manota marina satria zany eto zany anao rehefa natao batisa atao amin'ny Yehosoa de efa mitafy any Yehosoa aloha zany zay ianao vita mariazy amin'ny Yehosoa anao zany zay ary eo amin'io batisa mihitsy ny a eo ianao rehefa vita batisa de eo anao a rehefa avy naranao daholo zany zay lalàna zay lalàna satria tsy maintsy atao batisa ianao fa lalàna zany efa resy lahatany teny avy ny hain'ny fampianarana te hiala amin'io Andriamanitra tsy izy nampanotanao ianao atao batisa ianao te hitafy any Yehosoa ianao fa asoanao le Andriamanitra tsy izy nampanotanao iny a de atao batisa amin'ny Yehosoa anao de tafy any Yehosoa am'izay ianao rehefa natao batisa anao de voasasy ianao ary tena madio be mihitsy mivoaka original be mihitsy oreolona zay hoe de tsy mberinao tena mivoaka original tena faratampony tsara io masiny io Andriamanitra Abrahama io tena madio ele hoe sasanany ianao e manadio hatrany amin'ny fieritreretanao nge le batisa anao e mampadio hatrany ny rany Yehosoa manadio hatrany amin'ny fieritreretanao satria io batisa io nge de marika an'izany fahafatesany Yehosoa zany e ka raha maty Yehosoa nandatsaka ny rany izy ho anao daholo zany rehetrarehetra zany ho fanamafisana an'ilay fiarahanao tamin'ny Yehosoa daholo zany zay ry zay satria ny batisa de hoe miara-maty amin'ny Yehosoa tsika ary miara-mitsangana amin'ny Yehosoa zay ny batisan'ny Yehosoa zay niarana levina taminy de niarana tsangana taminy amin'ny fiainana mandrakizay zany daholo ny fiainanao amin'ny Yehosoa zany lay batisa miaraka amin'ny Yehosoa fampisehoana ny hatsarany Yehosoa zany a amintsika tsirairay avy mikasikana am'izany hatsarana zany ho izay ny atao hoe batisa zany fahafatesana miaraka amin'ny Yehosoa zay ny tonga na teo hoe sady fahafatesana no fanasananao loke misy teny zay aloha vakekely tsy haiko raha hitako ihany le teny fa vaketsika rao amin'ny Romanina toko 9:7 Romanina 6:4 koa niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana ny Yehosoa tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao ary hoe niara-maty tamin'ny Yehosoa antsika tamin'ny batisa de ho tahaka an'izany koa ny amin'ny nananganany Yehosoa tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao 5 vaketsika indray le izy ka raha nampiraitsina tamin'ny endriky ny fahafatesasika de ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganana zay zany hoe zany tsika de mahita mihitsiny hoe natao tahaka ny Yehosoa zany lay batisa niara-maty tamin'ny Yehosoa tsika zany a tamin'io batisa io ary hoe natao nitovy tamin'ny fahafatesantsika niara-maty taminy zany tsika mazava-be mihitsy lay hoe tamin'ny batisa io a niara-maty tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika fa tsy hoe miara-maty amin'ny zavatra hafa mazava zany ny am'izany teny zany fa tena ity batisa ty mitovizana fihetsika amin'ny Yehosoa tanteraka zany tsy maintsy ataonao io zany ho an'izay olona tena naradian'ny Yehosoa zay teo vonjena ka teo afaka amin'ny fahotana de tsy maintsy miditra amin'io batisa io ka ny olona rehefa avy natao batisa de trany de tafapetraka ao an-danitra mihitsy eo amin'ny lanitry ny lanitra trany de tafapetraka ao amin'ny lanitry ny lanitra fa misy
dingana tsy maintsy andehanana aloha vao tonga ao kosany a zay le mbola ampianariko antsika zao satria hoe mitanjona amin'io batiso zany fiafarana io a niara-maty niarana lefina de ho tonga tsy mahay manota intsony a de ny fiafaran'le dianao a tany de tafapetraka any amin'ny lanity ianao mbola velona io tenena io a Efesiana toko faharoa de ny fahaenina Efesiana 2:6 zay Efesiana 2:6 ary niarana atsangana sika io zany le hoe niara-nitsangana tamin'ny Iosoa tamin'ny maty tamin'ny batisa ka niarana petrany any an-danitra ao amin'ny Iosoa zany hoe trany de mipetraka any amin'ny lanitra avy hatrany miaraka amin'ny Iosoa ao amin'ny Iosoa zany ny tombotsoan'ny olona vita batisa ao amin'ny Iosoa lay tsy manota intsony ary ny tanjona avadindrindra ny tanjona de ho tanteraka le teny Iosoa hoe aza manota intsony fa zay mantsy ny tanjona io batisa io ny tanjona io de ho tonga amin'ny hoe aza manota intsony araka ny teny Iosoa araka hatramin'ny aiza moa izy Jaona toko valo andiny araka ambin'ny folo Jaona 8:11 ary hoe avadindrindra ary izy tsy misy tomboko de hoe Iosoa izaho koa de tsy manameriko anao a mandeha any ary amin'izao sisa izao a aza manota intsony ka nitanjona lenao maty zany ka natsangana miaraka amin'ny Iosoa ho tonga amin'ity toerana hoe tsy mahay manota intsony tyanao satria io ny lalàna ny Iosoa lalàna ny fahatanterana zay tsy maintsy andehananao tsy mahay manota intsony ny fiavaranao lalàna zany ary zany tsy azonao toerina mihitsy satria famarinanao amin'ny Iosoa nge zao tenenina zao hoe aza manota intsony ary zava-marina izany ary namafesiny andromo io teny io fiainareo tsara araka ny Jaona 5:14 zany zao voalazany Jaona 5:14 vajerevantsika ihany koa hoe naveriny indro teny hoe aza manota intsony rehefa afaka izany de hitany Iosoa teo akanjan'ny tempoly izy a izy misy teo raha lehilahy ka izy taminy indro efa sitrany ianao aza manota intsony zavadindrindra aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy noho ny teo aza verinao intsony rehefa ho tanasanao ratsy noho ny teo ny hafaranao ka nao am'izany efa de jereo tokoa ny fiafaranareo olombelona mpanota io ianao zay mandresy mahitana io efa aiza ny fiafaranao zao tsara ve samy mandetika ny olona tsara zany de ny olona tsy mahay manota intsony ianao za ty mpanota lazainao fa mpanota tsy mendrika inao koa tsy mendrika ho any amin'ny lanitrylanitra ianao ihany ary no teny zany tsy mendrika anao ny lanitrylanitra noho zany miantso anao Elia andao vo mendrika anao ny lanitrylanitra raha naiky bebaka ianao ka ho atao batisa araka amin'ny Iosoa satria nahoana ho lasa tsy mahay manota intsony ianao amin'ny alalany ahoana eto am'izay tsika ny resaka amin'ny alalan'zao zatra nataony dada Iava zao rehefa ny olona natao batisa mantsy a de misotro an'ilay fanahy masina am'izay izy misy fanahy osotrony zay mangety izy de ho avy makaty amiko fa isotro rano velona boboky ao ankibona izy araka volasa sotra masina zao misy an'izay teny zay ohatran'ny Jaona toko fafetraka amin'izay ndiny fa aiza ndray misy anindaka izy izy ndray mahita anareo a izy tsy eo ny rano velona boboky Jaona 7:37 le izy Jaona 7:37 ndao raha vakitsikara ary tamin'ny andro farany zay andro lehibe tamin'ny andro firavoravoana de nitsangana Iosoa ka niantsona hoe raha misy olona mangetaheta aoka izy anatonaka izy tsotro andiny 7:30 izay mino ahy de isyony rano velona iboiboky avy eo kibony araka ny voalazany soatra masina zany hoe isy rano velona iboiboky ao kibony andiny 7:30 ary ny fanahy izay fo raisiny mino azy ny olona zay ny tam'izany fa ny fanahy mbola nomena satria Iosoa tsy mbola niditra any amin'ny voninahiny zany hoe ho raisina zany ty fanavy any amin'ny Iosoa ty a ho any zay mino ho any zay tao batisa ary tena raisina izy io a any amin'ny batisa ny andraisana anazy andao raha vaketsika ny boky ny Korintianina voalohany a toko 2:20
andininy fafiry amin'izay hoe kely karoana kely le andiny firy amany 12 teny 13 Koritianina voalohany toko 4:10 teny 3:10 fa tahaka ny teny iray ihany nefa maro ny momba ny tena ary ireo rehetra momba ny teny ireo na dia maro aza dia teny iray ihany dia tahaka zany koa Yahosoa fa fanahy iray ihany no nanaovana batisa antsika rehetra ho tena iray na jiosy na jentilisa na andevo na tsy andevo ary isika rehetra dia efa nampisitrona ny fanahy iray zany ao amin'ny batisa antsika dia fanahy iray no raisitsika ao amin'io batisa io zay hoe aty amin'ny Eliana no atao batisa dia ny fanahy ato amin'ny Eliana nakany aminao iny ihany no sotronao dia zay veny amin'ny Yahosoa zay alefa nakaty amiko aty no makany aminao sotro fanahy iray nareo aty amiko aty dia ny fanahy tsy mahay manota sy tsy mampanota ny tonga any aminareo any ary zay io satria hoe misy sotro an'iny fanahy iray iny daholo zany rehetra ito ny teny sohatra masina ary isika rehetra dia efa nampisotrona an'izany fanahy iray zany ao amin'ny batisa ny andraisanao an'io ka rehefa niraisinao amin'izay io fanahy iray io ao amin'ny batisa dia inona ny zatra miseho manomboka eo dia hitarika anao amin'izay hoe fanahy masina io le mitarika anao ary any amin'ny batisa ny andraisanao azy dia io le mahatonga anao tsy mahay manota intsony zay le hoe naovaka tsingeny Jaona firy Jaona firy angambany izy iny Jaona tsy tadidiko Jaona atao amin'ny 14 ato angambany izay 14:23 izy moa zany izy izy moa ny fanahy no hitarika anareo tsy tadidy daholo lay izy zany rehefa tena nilaina 14:26 hoe aiza izy zany rakizy i 14:26 le izy Jaona 14:26 fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay raha ny ray mianarako izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo io zany le tena Andriamanitra dia nametaka tsara mihitsy hoe io fanahy masina io dia atao hoe mpananatra sady mpananatra izy zany i raha ny ray mianarako dia zao izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra ary ampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo io fanahy masina io zany ny tena mampianatra sy mananatra sy manoro ny zavatra rehetra izay ilaina amin'izao fiarana amin'ny Yahosoa zao io ny tena mampianatra io zany no mitantana anao io no mitari-dalana anao zay hoe sady mitari-dalana izy aiza moa izy Jaona 16:13 angambany izay nongevakitsika ndray ty Jaona 16:13 ty fa raha tonga ny fanahy ny fahamarinany dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra tari-dalana izy io zany mitarika anao sady mananatra no mampianatra no mitari-dalana dia aiza moa zany avy tanao manao ratsy ny dikan'izay satria mampananatra anazy mikapoka sy mibedy izy ange io zany hoe mibedy aiza any amin'ny sainao izy no mibedy anao ary tena mafy zany nareo any miteny aleo ny enjehany oby masika toy izay enjehany eritreritra ka le fanahy masina tena any amin'ny eritreritra sy ny fisainana mihitsy any izy mandeha any izy no mikapoka anao zany hoe trandany any hoe zatra tsy azo no ialana mihitsy ny dikan'izay ka rehefa tsy mety anarina ianao dia reniny olona lasa mivadika dala amin'ny fandehanana amin'ny faratsiny verina ratsy kokoa noho teo izy fito ratsy noho teo satria tsy mety nanariny fanahy masina izy dia tafavoaka amin'ny fanjakana masina zay no mahatonga reny olona miala reny satria tsy mety anarina izy tsy mety taritiny Yahosoa izy tsy mety taritiny fanahy masina avy any amin'ny Yahosoa zay mampianatra anazy izy dia zay no mahatonga le olona miala amin'ny Yahosoa satria teanao ratsy foana izy fa rehefa tena ny olona ny tena miaraka amin'ny Yahosoa tena marina mihitsy ny ao fony tsy mety manao ratsy intsony zany olona zany sady tsy mahay an'izany izy satria taritiny fanahy masina io iziko dia inona ary ny vokatry ny fanahy masina inona ny zatra ny vokarin'ny fanahy masina zany amin'ny olona anankiray fa tena mihitsy ny fanahy masina dia ny vokatry ny fanahy masina zany zay ataontsika hoe jery ny valin'izay fanahy masina zay vokatry ny fanahy masina ary aiza moa misy any ndraka izy tena tsy tadidiko koa
aloha karoko indray le izy jerikely indray tsika le hoe efa miariary ny azan'ny fanady izao a karoko kely indray aloha zay zay mahitatra ndefa mba miteny aty amiko aty zany izy zao mivalina zany ina Galatiana 5 Galatiana 5 vakitsika manomboka amin'ny 19 sy ny 20 any eo tsy le 22 antsika no teny Galatiana 5:22 fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana fifaliana fiadanana fahari-po famoram-panahy fanaovan-tsoa fahamarinana tanao tandea mandeha marina fotsiny zao ianao fahalemem-panahy faholonam-po ary tsy misy lalàna manohitra an'izany zay hoe tsy mety mandeha amin'ny ratsy mihitsy le olona zany fa ny olona tsy manana fanahy masina kosa ny reto ny ataony 9:20 sy ny 20 fa miariary kosa ny asan'ny nofonao de zao de olona tsy taritin'ny fanahy masina io fa taritin'ny nofony zany tsisy fanahy masina fijangatsangana falitony fijerijejony fanimpotsampy fanaovana ody ratsy na zao fa tsy efa nataonao daholo zany fandrafina fifandirana adilahy fiafina fonana fifampiandaniana fisarahana fitokoana 2:20 fialonana fahamamona ianao mamilava io zao de mahony ianao amin'io filalaovany ratsy toy ny napiditra boaty de nuit sy ny fanaovany ny aratsina teny ratsy rehetrarehetra ary ny toy izany zay lazaiko aminareo lazaina aminao koa ianao zay mandresa mahita io ianao misy ny antefahazany teny zany lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa fa zay rehetra manao an'izany de tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra tsy hiditra any amin'ny lanitra lanitra ny dikan'izay ka ianao mpanoty io mazava-be ny tena tsy mahazo miditra any amin'ny lanitra lanitra ngena hoe de rehefa am'izay ara ny tenanao ianao zay niaraka tamin'i Jesosy niaraka tamin'ny alahatra am'izay mpanota nareo mazava-be io teny io tsy mahazo miditra any amin'ny lanitra lanitra nareo mazava ny teny fa ny tena mipetraka zany hoe aiza zany le mba espoiranao mandeha mivavaka io fa izao ny fiafarahnao nge efa nivakiny tenin'Andriamanitra ny fiafarahnao de le Andriamanitra Abrahama namoaka zao teny zao tamin'ny alalàna izany nanaterany hoe Yahosoa no anarana io ny lalàna voakany io tamin'ny alalan'ny mpianatra tamin'izany ny apôstôly hoe tsy miditra any amin'ny lanitra lanitra ianao mpanao ratsy io de mbola hipetraka eo ve ianao tsy aleo ve sasana am'izay maninona raha manatony any Elia de ho sasana am'izay ianao andao ianao manatona aty am'izay de andao vonjeo ny fanahinao 2026 mars ny fiafarany batisa ka aza miandry an'izay fa izao ianao de efa miazaka za hoe za tomboka de isotrana rana ny batisa fa za tsy teo any amin'ny elo ny adalanao nefa te ho any amin'ny elo de anao ndray iny fa niaza mba maty nefa ianao matahotra dokotera sy matahotra hafa maninaka rehitrano io voana hafa io anefa le afisarbo de hitsy eo amin'ny tomboka de rehefa tsy matahotra an'izay ianao nefa ny zatra tsotra kely ary reny iny rehefa atahoranao vo mainka ave ny fananao any amin'ny elo fa mieritrerety samy mandinika tsara zay aloha zany ny sary anankiray hoe taritin'ny fanahy masina zao ndray vakitsika ndray teny riketa ny bokyny aiza ndray manaraka Efesiana vakitsika ndray bokyny Efesiana ao minna ny zaveditsika Efesiana 4 de eo amin'ny andinin'ny fahafiry dahoary mbola mila vakina kely tsy satria be de be le teny ahy de tamoka aminareo mantsy aho le hoe mba tsy hanao ratsy tsony marina ny atao amin'ny Yahosoa ode nakaiza izy teo za azy aloha tena tsy hitako indray izy teo Efesiana firy azy zany
ohatrany atao amin'ny toko fadimy aloha fa aleo jehevantsika milamina mihitsy satria Galatiana 5:16 ny anambotsika anazy ary eo tsika manomboka Galatiana 5:16 fao izao mandehana ary araka ny fanahy dia tsy mahatanteraka ny filàny nofon-tsony nareo eto zany le olona teneny amin'izay mandehana ao amin'ny fanahy izany hoe andana manao batisa ny dikan'izany satria tsy ho azonao mihitsy io raha tsy ary amin'ny fanahy tonga ary amin'ny batisa ary ianao dia tsy azonao hoe fanahy masina io 9:10 fa ny nofo mantsy manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohitra izy roa ireo mba tsy azonareo manao izay zavatra tianareo atao mazava be fa miady foana ny nofo sy ny fanahy rehefa mandeha ny olona anankiray aleo manaraka ny fanahy amin'izay mba voavonjy ny fanahy zany ho any amin'ny lanitra ny lanitra fa raha tariany fanan'Andriamanitra ireo mantsy dia tsy mambany lalàna dia reto amin'izay le teny Efesana 4:21 akitsika amin'izay raha izy tokoa raha norianareo ka atao aminy no ampianaranareo araka ny fahamarinana izay ao amin'ny Eosoa mba ialanareo ny toetranareo taloha araka ny fitondrantenanareo fahiny izay miasimba araka ny filàny fitaka fa mba ho avozonareo kosa ianareo amin'ny fanahy ny sainareo io zany le fanahy zany any amin'ny saina mihitsy ny zany satria le teneko any amin'ny saina io mandeha dia amin'ny eritreritranao dia ho tafianareo dolary ny toetra vaovao izay niforonina araka an'Andriamanitra amin'ny alan'iny ity zany le hoe taritina ny fanahinao any amin'ny saina amin'ny fahitsiana sy ny fahamasinana momba ny fahamarinana zany hoe fahifanahy masina io zany dia mahatonga anao mandeha mahitsy tsy mivilambilana mihitsy ary mandeha ao amin'ny fahamasinana ary mandeha ao amin'ny fahamarinana tany dia izay zany ny toetra mipetraka avy hatrany ao amin'ny olona miaraka amin'ny Eosoa dia inona le izy esoriny lainga any hoe esorina ny lainga efa tsy atao mipetraka ao ntsony le lainga ny tany amin'ny didy folo mantsy ireo dia miteny hoe aza mandainga ny lainga eo ihany fa aza manao niny fotsiny aloha fa rehefa tsisy mahita na misy mamaika anao mamporotra anao lainga anao daholo ihany ny olona fa atao amin'ny Eosoa le lainga mihitsy nefa miala tany dia esoriny lainga na ianao koa zany manaisotra an'izany samy milaza ny marina amin'ny namana avy nareo fa samy isany momba ny tena namantsika tsika tezera fa aza manotra zany tanao tsara hafa mihitsy ny atao amin'ny Eosoa mahazo tezitra ianao fa aza manotra dia aoka tsy hotratra masoandro miretika ny fatezerinareo zany zao lalànany Eosoa amin'izay zany meketo hoe le taritin'ny fanahy masina dia tony le ampanaoviny fanahy masina ampanaoviny fanahy masina aza manome fitoerana ho any devoly zany hoe aza asiana ratsy mihitsy eo amin'ny lalànao taovy madio sy masina sy mazava ary tsara aoka izay nangalatra tsy hangalatra intsony tsy mila mangalatra intsony tsy aza mangalatra fa trany dia tsy mahay mangalatra intsony aoka ianao tsy hangalatra intsony fa ina kosa ny teny navoaka ny dada Iavasy Eosoa fa ndany ianao amin'ny kely aina miasa zay tsara amin'ny tananao mba himisy omenao izay tsy manana ndana miasa dia mba meo le tsy manana aoka tsy aloka ny vavanareo zay teny maloto aza mamoaka teny maloto amin'ny vavanao fa izay tsara ho fampandrosoana araka izay tokony anaovana mba aza on'izay menanao fahasoavana aza manao teny ratsy ianao aza manao teny maloto ianao aza miditra amin'izany ianao ary aza mampalelo ny fanahy masin'Andriamanitra ianao izay nanasiana tombo-kase anao ho amin'ny any fanavotana aza atao malahelo io fanahy masina io izay tombo-kase anao amin'ny andro fanavotana zany hoe aleo izy hitarika anao foana fa aza ataonao malahelo fa raha zany tsy misy tombo-kase anao zay ny antony hoe rehefa tonga ny andro ny goga ny andro farany amin'ny andro ny fampahoriana dia omenanao le fanahy masina raha atao tombo-kase aminao zay ny antony hoe dieny zao dia miezaka manao ny mahafinaritra ny Eosoa tsy mampisy trasy ny lalanao mihitsy ary mamerina ny fony Eosoa sy ny fitiavany Eosoa mba ho tonga any amin'ny tsirairay avy dia mahazo azany tombo-kase zany ianao lay tombo-kase tsy mety mampanota anao zany resahako zany dia inona indray ny toyny ary esory amina ilaina le fanahy masina tika ary teny ilaina mihitsy fa raha tsy hoe tsy afaka miady zany ianao amin'ny andro farany esory aminareo ny folentika dia ny folentika rehetrarehetra io zany le mpanao elikapo io le voatezitra dia tazomina mandramaty iny tsy fanao ntsony zany ny folentika rehetra sy ny fahavinirana tsy raina tezitra ianao dia anao dia mitazona fahatezerana eo dia hoe vinitra dia vinitra sy ny fahatezerana imoa mitovitovy ihany sy ny fitabatabana sy ny fitenenany ratsy aza mitabataba ianao ampiakatra ny hatezeranao dia tsy mety zany
ary ny lolom-po rehetrarehetra ajanony zany tsy mitovy am'le hoe mibedy olona ty resaky ty kosany fa le olona mitabataba fahatany tsy amin'natony tsy te makaiza reny samihafa zay fa raha mibedy kosany fianao ny zanakanao normalnao tsy maintsy miteny mafy ibedy fianao ty ry zanako aza manao an'zao iza koa ny zazakely enanao am'zany ianao raha me miezany ianao andizany eo an'lohanao eo anao voagaga zay hoe tsy le mibedy ny tiako teneniny ary esory ny lolom-po rehetrarehetra mihitsy efa nyteneniko teo loto ihany izy ary eo ka samy ale mifanahy amin'ny namany avy io zany le fantenan'le mipetraka hoe aiza lalànany eo soa reo izy ro meko anareo tany saiko satria aty amin'ny fanahy masina le izy no mivoaka de zay mahatonga na mamoaka detail tsy vidivitsy aminareo fa tsy feny io a fanahy masina zany tsy voafetra ny lalàna am'izany satria maninona tsy mety manao ratsy ny tanjona karakaraka ny circonstance io zany amin'ny fotoana zay sehony a de misy lalàna mivoaka amin'iny fotoana iny mahatonga anao tena tsy anao zavatra mampailoany ahosoa sy dada mariava aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy andimy faharoa amby telopolo ndray io aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy ianareo zany hoe Efesianina 4:32 zany dikan'izay ka ifampianatra sy ifamela heriko hoe niantrano namanao ary mamela ny heriko ny namanao raha misy endra problème kely miseho ny tiako tenena hoe mety nisy ny fanditra kely avy lao azy zany zay ka mifamela helika fa tsy haiko ny andana mbola manota ndray re orinan zany tsy zay io tenena io hoe mifamela rehefa samy tonga amin'ny ehosoa de tsisy mifampitazona ampotso manomboka eo tahaka ny namelany ehosoa ny helokanao zay ny izay fa tsy haiko ny hoe mbola anota foana de mbola anota foana non Hébreu 10:26 raha miny manota itsika evakitsika anay zay teny zay Hébreu Hébreu 10 zay misy iny an'izay matadidy 26 zay 26 de ny 27 Hébreu 10:26-27 fa raha miny manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina ola vety abatisa zany resana zany la tena vety abatisa ao amin'ny ehosoa efa no amasinina masina de tsy misy fanatitra noho ny otaintsony fa fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana ami'rehetra zay handany ny fahavalo rehetra kosa ka ianao zay miteny io zany hoe tsy maintsy manota io ny miandry anao io miny manota moka ianao ny dikan'izay ka rehefa miny manota ianao zy ten'Andriamanitra de fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana sy fahatezerana ami'rehetra zay andany ny fahavalo ny azo anao zany hoe sady tena andalo ny fatezehanao zany ny andalo ny fitsarana ianao ary am'izay de mbola hoe fatezerana ami'rehetra mihitsy ny azo anao ka mba mieritrereta mihitsy ny zay mandany ny fahavalo tena opotena mihitsy ianao ny dikan'izany ka fanapotena ngeny miandry anareo zay milaza fa tsy maintsy manota hoe de mbola sy tonga tsaina am'izany eny ianao jereo io teny io hoe tsy alenao ve makaty amin'ilay Yahosoa atao batisa amin'ny Yahosoa miaraka amin'ny eny de ho lasa tsy me manota intsony njaranao ny eritreritra fa tena fitanaka ianao hatramin'izay dahoary verentsika am'izay le teny teo ary aoka samy 9:30 ary aoka samy ale mifanahy amin'ny namany avy ka ifampianta sy famelahelo ka tahaka ny namelany Yahosoa ny heriko anareo e zany ny voalaza zany zay hoe tsy mety manao ratsy mihitsy ny eo amin'ny Yahosoa zay ka andaontsika mbola toetsika leo amin'ny Efesianina 5 izy io mbola ilaiko ihany izy ho toizana Efesianina 5 mbola toizako mihitsy le satria ilaiko ilay izy ho eninareo Efesianina 5:1 ko aoka am'izany de aoka ko am'izany de aoka anahaka an'Andriamanitra ianareo tahaka ny zanaka malala de mandehanina amin'ny fitiavana efa mivokatry ny fanahy efa mivakitsika teo de fitiavana zany toy ny tiavany Yahosoa anareo ka nanolorany tena ny fanatitra sy ny fanavotana amin'Andriamanitra ho anitra ny kasitrana hamonjy anareo zay io zany le teny io 9:7 am'izay eo avakitsika jereo etony lalàna itony fa ny fijangajangana sy ny falitona rehetra na ny fieremana fa ny potsampy ny toe fieremana de aza velo tononina eo amasonareo kory fa tsy mamendrika ny olona masina mihitsy ny zany resaka zany eto zany de mazava be mihitsy ny hoe aza aminao resaka fijangajangana nareo
hoe miresadresaka miresaka mony fitsangatsangana tsy azonareo atao zany na resaka fahalitoana hainareo to hoe resaka manoto e ny fahalitoana rehetra fahavetavetana sy ny fahalitoana manodidina zany aza miresaka an'izany ny fanimpotsampy aza lotoana am'izany ny tenanareo fa esory zany tsy mamendrika ny olona masina zany resaka zany ka aza manao an'izany na ny fahavetavetana aza aminao resaka vetaveta zany nareo hatrany am' resaka tsy mety a tanao am'izany hafa mihitsy ny eo amin'ny eosoa na resaka fahadalàna ny vosidratsy le hoe mifosafosa olona zany manisisy ratsy olona zany aza manao an'izany mihitsy zay tsy tokony atao fa ale misaotra fa fantatrareo marimarina fa samy tsy manana lova ao mifanjakany eosoa sy Andriamanitra na ny mpitsangatsanga na ny olona vetaveta na ny olona mierina dia manompo samy zany aza mety fitan'olona miteny foninareo fa izany zavatra zany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'izany akiny tsy fanarahana koa aza mety mpiombona aminareo zay le hoe tsy mety ny manao fihavanandemony hoe miara manao ratsy amin'ny olona ratsy dia mitovy aminazy ihany manafina olon-dratsy dia olon-dratsy mitovy aminazy ihany ianao tanao zay le hoe aza mety ho mpiombona amin'ny olona manao an'izany am'ireo zanakiny tsy fanarahana ireo reo zanakiny faharatsianareo aza mety miombona am'ireo ianao aza mety mankasitraka ny ataony aza mety miara-miasa aminy na manafina ny ratsy ataony fatrany dia simba ny fahamasinanao mazava be io teny io a aza mety miombona aminy ianao fa mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny zanakiny tsy fanarahana izany ka ianao le zanakiny tsy fanarahana tsy manaraka ny fahamarinana le any amin'ny ratsy foana ny andehananao a dia mitera-toza ho an'ny fanahinao zany eo zay amin'izay ny andininy fahafiry izy io andiny favalo fa maizina ianareo fa iny a fa efa mazava ao amin'ny Ahosoa kosa ankehitriny mandehana ary tahaka ny zanakiny mazava fa ny vokatry ny mazava dia ao amin'ny fahatsarana rehetra sy ny fahamarinana ary ny fahitsiny zay ny ateo hoe manana ny fanahy masina lay fahazavana mazava ianao dia mandeha ao amin'ny hatsarana mandeha ao amin'ny tsara foana ao amin'ny fahamarinana ary ny fahitsiny mamantatra zay nikasitrahany Ahosoa zay mety amin'ny Ahosoa ny ataonao andininy faraka ambin'ny folo aza mety miray amin'ny asany maizina zay tsy mahavoakatso fa aleo mananatra an'izany tandremo miara-momba ny faharatsiny tandremo manao fihavanandemony mazava io aza mitsikombakomba miaraka amin'ny mpanao ratsy na manafina mpanao ratsy zay mantsy dikany hoe aza miray miasany maizina manafina ratsy ianao nodikazany miara mitsikombakomba mpanao ratsy fa andany ianao mananatra mazava be io teny aleo mananatra fa tsy mahavoakatso anao akory ny ary zany fa izay ataony eo amin'ny miafina dia mamenatra na dia milaza izany aza fa ny zavatra rehetra raha narina dia osehony mazava fa inona mo fa na inona ho aseho dia mazava zay dia zay moa na tonga le fanarana amin'ny ao anaty testamenta taloha hoe koa izany ola zany hoe mifoazy ianao zay matory dia mitsangana amin'ny maty dia ampazavanao i Ahosoa andiny fa 5 satria mamoaka lalana ilay fanahy masina mitarika koa tandremo tsara zay fandehanareo mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala za manao daladala-tsony fa tsy mety mihitsy ny e ka zay mpinamana na zay tsy misy miraharaha zany mampinamana na mampivady na mpianaka anao lalàna raha rehefa te handeha amin'ny fanahy masina dia tsy mahazo minao ratsy intsony dika zay aza mandeha tahaka ny andala fa mandehana tahaka ny endry araraoty ny andro azonao nao fantso rehefa ratsy zao fian'izy zao noho izany dia aza manao adaladala ianao ary aoko fantatrareo zay sitrapon'ny Ahosoa ary azo mamodovainareo fa amin'izany dia misy fananaram-po amin'ny ratsy zay fa ka ho an'le mpisotro dovay moa zany hoe ajanony ihany zany fa tsy mitsitsony zany e fa aoko fenoana ny fanahy ka ifampilaza ny amin'ny salamo sy ny firana ary ny tolokina mpanahy dia mihira sy mikalo ao am-ponareo a ho an'ny Ahosoa misaotra n'Andriamanitra ray mandrakariva noho ny zahatrehetra ao amin'ny Ahosoa tompontsika zay moa zany dia famizay fa nisaotratsika ny Ahosoa na nomen'izay teny zay ny atao hoe vokatry ny fanahy masina zay fanahy safaiko teo ary zay ny atao hoe tarity ny fanahy masina ary zay ny tany saiko zay ny atao hoe lalàna ao amin'ny fanaikena vaovao tareo zatra tsy mifanaraka ary amin'ny 10 mihitsy nyle sary ka misy teny hoe 10 zany ina ma 10 an'zay zatra samy hafa daholo ny teneniko teo raha nihaino tsara ianao
ngany ami'y 10 misy teny manao vaobatisa ka misy an'izany eo zay fotsiny de efa tsy mety ene fa ato amin'ny Iosoa tena manao batisa ianao ary ao ianao no mandray le fanahy masina amin'le batisa misotro an'le fanahy am'izay ianao ary de tsy mety manao ratsy intsony aorianan'izany toera betsaka ny Iosoa tsika ny am'izany tena mahafinaritra zany tena faly be ary fantatra fa nanao ary tena maniry hoe za tena te ho any am'izany toerana tsy mahay manota intsony zany manatona ny Elia le miaraka amin'ny Iosoa ary miaraka amin'ny dada Mariava zay tsy mahay manota intsony rehefa tafaraka amin'ny Elia ianao satria tafaraka amin'ny Iosoa dikan'izay ato amin'ny fanjakana masina ity rery ihany izay misy any ziady Elia ty rery eto amin'ity planeta terre nareo ty no misy an'izany hoe tsy mahay manota zany ianareo rehetra mpanota daholo nareo ary mpangalatra sy misandoka ramony sasany mirara soanao ary ho tonga soa ty amin'ny Iosoa ary isoratra anarana amin'ny batisa am'izay iazakazaka ho atao batisa andana misoratra anarana amin'ny batisa efa akaiky ny fotoana 700 andro sisa efa kely raha am'izao andro itenenako zao mieza mafy arany dikan'izay efa hiditra any amin'ny 700 andro anindray tsika zao de kelikely de 500 de kelikely 700 de farany 100 no zany mieza mafy ianao ary aza miandro aloha iandro efa akaiky avy isoratra anarana ary raha maty de mahoana mba hainao moa ny lozanjoany io fananao io zay efa niezahny ovonjena fa tsy nirarahinao mbola fitiavantenanao amin'ny nofo be aloha foana ny tazominao mitevola nge mampirisika anao ny aza miainao an'izany devola io miteny aminao io tsy te hamonjy ny fananao izy fa za kosa miteny hoe vonjeo ny fananao aza manaiky vonona ntsony ny fananao andao avotana ny fananao manarahany Iosoa amin'ny alalan'ny Elia azy efa nirahana kety aminao zany rahany amonjy ianao dao anaton'azy am'izay aza matahotra olona zany vonjeo ny fananao fa ny olona olombelona tahaka anao io nga io mavonjy anao fa ny fananao kosa ne ho tsarainy atadio fa tsy afaka miady amin'ny Andriamanitra Abraham io ianao mirary soanao voavonjy tsara ny fananao manatona ny Elia ho any amin'ny Iosoa tsika fa amin'ny alalako ny afanao manatona anazy ary vavaka tsika sotra petsaka dada Mariava ny am'izany teny rehetrarehetra zany fa tena famonjena sy fanavotana ary tena fiainana mandrakizay atao fantatsy ny olona zao teny marina ny meko azy zao fa tena famonjena sy tena fitiavana zany meko zany onjeo ireo dada Mariava ataovy mitodika ny fony sy ny sainy mbo fantany fa tena zao ny famarena tsy izy ny nataony hatramin'izay fa zao fa tena famonjena tena fanavotana dada malala iavao ianao le Andriamanitra Abraham Andriamanitra ny lanitra ny lanitra rehetra koa ianao Andriamanitra ny Iosoa ianao Andriamanitra ny ziady Elia ianao sokafo ny sain'ny olona mba hainao zao teny famonjena sy fanavotana izao atao miazakazaka ny tsirairay avy hanapa-kevitra amin'ny teny amin'izay fa tsy andry olona hanatona anao dada Mariava hanatona anao Iosoa miohery ny olona tsirairay avy tena hitady anao amin'izay vonjeo ny olona dada Mariava mba ho afaka amin'izao fanapotena ny fanahy sy lalakaleany zao avoty amin'ny lalana zao teny zay nomenao zao de ny tenin'ny Elia avy any aminao avy any amin'ny dada Mariava sy avy any aminao Iosoa vonjeo ny olona ary matoky aho fa tena hamonjy tokoa ianao ary amony varavaranao any aminao ianao hamaraparana zao fanavotana izao sotra dada Mariava voninahitra anao mandrakizay ho amin'ny malagasy moa zany nangatako zany so an'izao tontolo zao fa ny malagasy mbola manana andro vitsivitsy izy volana vitsivitsy ho anazy fa ny hafaferena kosa ny misokatra ao anatin'ny fotoana tsy ho lava koa ny anazy fa fotoana efa voateny sy voafetra avy any aminao ihany ataovy miazakazaka ny olona natona anao sotra dada Mariava amin'ny anaranao Iosoa naovana zany teny rehetrarehetra zany haleloia amen de zay indray ny fiarahantsika tamin'ny teny io tia mirary soanao samy hotainao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarantsika manaraka andrea veloma tompo hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry ny amonjy ny fivoriam-bavaka ny zanaky ny avo indrindra izay tarihany ambasadorany Iosoa ziady Elia
ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antaponambodrapety faritra Itosy distrikina Tsimondrano no misy azy. Ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra manaraka lalana pavé mandrapa tonga eo amin'ny Simpiandrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao, miainga eo amin'ny cité Itosy mandrapa tonga eo amin'ny Simpiandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Simpiandrano ray ianao dia mbola miakatra hatrany amin'ny lalana pavé amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ho atapony ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaky misy soratra hoe Fiangonan'ny Yahova, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tarehany ambasadorany Yahoshua sy adia Elia. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia afaka miantso mivantana amin'ireto laharana ireto: 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ary ny IAS 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Fampianarany Yahoshua ao anaty fandekena. Tohina eran-tany ty filazantsara fifidy ankehitriny zao i Madagasikara. Ny voan'ilay teny izay mitondra famonjena. Fampianarany Yahoshua ao anaty fandekena. Sitsika neny ano ny lalana ny Yahoshua utorina eran-tany. Ankehitriny ho ahy efa milongy izany. Efa voalazana mbaram-paminany fa ny sitsika neny ano ny lalana ny Yahoshua utorina eran-tany. Ankehitriny ho ahy efa milongy izany. Dini no fujeni ni fana Iza kanana na manana barren Jaska kanana tia life jabana Wale wanke tini ga idera ni Yahoshua Dini no fujeni ni fana Iza kanana na manana barren Jaska kanana tia life jabana Yahoshua no ferova tratrawa Ny finonany Yahoshua no apinga maheroa No teny Yahoshua no sabatry mifanahidy Teny Yahoshua no ferova toa Ny rariny Yahoshua no ferova tratrawa Ny finonany Yahoshua no apinga maheroa No teny Yahoshua no sabatry mifanahidy
nisitsika ty andafy naoko zay miaino mandeana eny nio se saintsaino tsaroga anaty fa famonjenanao no tanjon'andriamanitra abao ty hevitrao midira ty andamitra abao ty hevitrao midira ty andamitra abao ty hevitrao midira ty andamitra vina uyani ao ni malagasy no lasa jiose hatraminy ovinako ihany aho e no zanaky Israel ni razam-be ny malagasy ko ve ihany aho e efa andevo tany Egypte sa dadabenareo Andriamato Moïse ao anatin'ny baiboly tsy mba hitany teny iray akoho fa ny malagasy nomeny lay rafitra dito fo ny teny ny ahosoa tsy mba nilaza mihitsy fa miafa firenene nomeny lalany Moïse Bianareko ve uyani awe Andriamato Abraham sa fianakavim-benareo aranofo Isaka sy Yakob mama benareko ve uyani awe Ramatu Sara sa neny benareo Ramatu Hagar ao anatin'ny baiboly tsy mba hitany teny iray akoho fa ny malagasy nomeny lay rafitra dito fo ny teny ny ahosoa tsy mba nilaza mihitsy fa miafa firenene nomeny
lalany Moïse. Fivavana rekoveo ihany aho efa mbatarana kiny levy ny fitafiny anaovany azy fitafiny anaovany azy fitafina mandika lalany ny enakisoafadina mafy fa kadradraka kadradraka atao haingotrano ao anatiny baiboly tsy mba hitany teny ray anko fa ny malagasy nomeny lay rafitra ditovo ny teny nyawo soa tsy mba nilaza mihitsy fa fa firenene nomeny lalany Moïse. Tsy manisy mihitsy tsy manisy mihitsy voasoratra izany tsy manisy eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana. Vous avez un projet de construction ou de rénovation? Faites confiance à EGM, entreprise Gasmamirat, spécialiste en construction, rénovation, études et architecture, ouvrages en aluminium et inox, mais aussi en travaux publics et ouvrages d'art. Que vous soyez particulier, entreprise ou collectivité, EGM vous accompagne de l'idée à la réalisation avec sérieux, qualité et respect des délais. Conception sur mesure, matériaux de qualité, équipe qualifiée, votre satisfaction est notre priorité. Contactez-nous dès aujourd'hui et construisons ensemble l'avenir. EGM, l'excellence au cœur de vos projets. Téléphone plus 261 34 18 302 89 plus 261 34 95 731 60. Facebook EGM Gasmamirat. Gmail egm.gasmamirat@gmail.com. Siège social 139 Tanzundava, Talatamati. Misoteleno tiako atao famba mana oezakao zay tao manayanao iaho soano torinay kaza vita de nataoko nataoko ankira mba ho anao amizay
no lala mba tonga anao aensy alala fa misy andriamanitra tena mahery iahosoany anano miaraka amin'ny tsy very mpanoto ianao lasa olo marina maloto ianao tonga madio azo misalasala fa raiso izy anio mba tonga anao olo mbaovao sady aeria solo tenany ety itondra anao any amin'ny lanitsy ny lanitra ka ahoana moa ny hoany aparadisa raha tsy izy no mitarika miditra sansenisy mba hitanao misy tele no tiako atao fa mba mana hoe zakao zay tao manay anao iahosoano torinay ka zay vita de nataoko nataoko ankira mba ho anao amizay mbaliny anao de amizay mbaliny anao amizay mbaliny anao miverena re raha olombelona miverena faza miavonavona mitodia miavia manaraka ny ahosoa zay tsy ao amy tsy misy ho afaka mitomany ho mpanota ho very any amin'ny elo fa gagana no voizina olona aranofo hafa ihany aneny ao amin'ny ahosoa na tsy mananinninina matsiaro fa sava voaro voambina miavaka maro zay mahatonga ay mihira sy mikalo fa tsara iahosoa tsara ne izy iny ny teny izy hoe azama no tintsone famba iriko anao tonga namanay zay mitona anao anompo any ahosoa famba iriko anao tonga namanay zay mitona anao amy lanitry lanitra mba iriko anao tonga namanay zay miantso anao anompo any ahosoa fa iriko anao tonga namanay zay mitona anao amy lanitry lanitra tsy hoe misy eo mba ho hitanao misy tele no tiako atao fa mba mana hoe zakao zay tao manay anao iahosoano torinay ka zay vita de nataoko nataoko ankira mba ho anao amizay mbaliny anao de amizay mbaliny anao amizay mbaliny anao misy tele no tiako atao fa mba mana hoe zakao zay tao manay anao ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo iava iahosoa tv hery fitiavana fahamasinana Napantatra ini vavaka tsy tamin'ny ahosoa fa devoly no namitaka fa hoe izo nono Andriamanitra eny lera sy nankalazao na ianarana tsy fanaja tena koa mbola zaza ka tsy afaka namakafaka manifampi yanarana no afatarana uni marina asauna pasambarana mimiaraka ny ahosoa isikuti manavaka napanoty anao ka mibebaka teuraisy ny soa matsara ko tonga vianao sotetara
sainao inande fampianarana ty izy zany fa yahosoa ay mpamonjy sy mpanafaka de ho iatao antsaiko hoe sotranao yahosoa tombo lehibe satria voavonjy ny tenako izao manomenao fanekena vaovao fa ny fampianarana mafantarana ony marina azahoana fahasambarana ny miaraka amin'ny yahosoa izy koty manavaka nampanoty anao ka mibebaka eo ray sy ny soa matsara koa tonga vianao sao de tara izay rehetra ty mitoetra amin'ny fampianarana ty tena ty mba manana ny ray sy ny zanaka ny fampianarany yahosoa notokana sady marina raha ty izy rery no lalana azahoana ho ny fiainana fa ny fampianarana mafantarana ho ny marina azahoana fahasambarana ny miaraka amin'ny yahosoa izy koty manavaka nampanoty anao ka mibebaka eo ray sy ny soa matsara koa tonga vianao sao de tara ny fampianarana mafantarana ho ny marina azahoana fahasambarana ny miaraka amin'ny yahosoa izy koty manavaka nampanoty anao ka mibebaka eo ray sy ny soa matsara koa tonga vianao sao de tara Now I am sure if you see, like you found
tsy malazo faniany aminao raha io no tena mampiravoravo tsy maratahotrao da sanatrio kivy amizao tsy niarena ihany aho soa na ny aiko azafoiko no ianao tsy maratahotrao da sanatrio kivy amizao tsy niarena ihany aho soa na ny aiko azafoiko no ianao apetrako andanitrany tezao ihany no fitahiny sai toerany arenako aniko ny fanahiko fa hoaiza mo raha tsy hoany aniko ny fo tsy maratahotrao da sanatrio kivy amizao tsy niarena azafoiko no ianao tsy maratahotrao da sanatrio kivy amizao tsy niarena ihany aho soa na ny aiko azafoiko no ianao nafatifaty teto antany hala elo sy tomany rehefa tonga ny fotoana any mba tsy hanenenako meko aniray zay ilainy amiko fa mbola izy any aho soa miany ny fiainako tsy maratahotrao da sanatrio kivy amizao tsy niarena ihany aho soa na ny aiko azafoiko no ianao tsy maratahotrao da sanatrio kivy amizao tsy niarena ihany aho soa na ny aiko azafoiko no ianao .2 FM iry fitiavana fahamasinana Soa magatakaninaw awe batulu itanana faifamiaraty zao fianany zawe rakotrignasany maizina arety mandringana
voasoratra ireo adalana tsy voasakana tanteraka saretsy fanamba marika vavitany tanta babalue izy miantso anao bajereo vakiny fitiavanao alavireny fatezeranao nefa aoka ho tanteraka ny sitraponao babalue izy miantso anao bajereo vakiny fitiavanao alavireny fatezeranao nefa aoka ho tanteraka ny sitraponao Katrini fautana sorana yanao nanomeny atsarana yaosala izanakao mitondra famelana falalana tokana izay afany olona indray andovilay fiainana mandraky izay izaorehetizao vokatiny fautana sorana yanao nanomeny atsarana yaosala izanakao mitondra famelana falalana tokana izay afany olona indray andovilay fiainana mandraky izay izy miantso anao bajereo vakiny fitiavanao alavireny fatezeranao nefa aoka ho tanteraka ny sitraponao babalio izy miantso anao bajereo vakiny fitiavanao alavireny fatezeranao nefa aoka ho tanteraka ny sitraponao Vipaliana Palavia Ushua Vipaliana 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 Palavia Ushua Iana vai mira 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 Iana vai mira Mira wania Ushua Iana vai mira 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 Iana vai mira Mira wania Ushua
Iyanamay mandi Mariza mandi Iyanamay mandi Mariza wanya ushua Iyanamay mandi Mariza mandi Iyanamay mandi Mariza wanya ushua Mifaliana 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 Pawadia Oshua Mifaliana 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 Pawadia Oshua Iyanamay miteyaka Miteya pa miteya Iyanamay miteyaka Miteya pa wanya ushula Iyanamay miteyaka Miteya pa miteya Iyanamay miteyaka Miteya pa wanya ushula Mifaliana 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 Pawadia Oshua Mifaliana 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 Pawadia Oshua Iyanamay midera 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 Iyanamay midera Midera wanya ushua Iyanamay midera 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 Iyanamay midera Midera wanya ushua Mifaliana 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 Fawadia Oshua Mifaliana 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 Fawadia Oshua Mifaliana Sana ni tatanaye ya falai tetwe itiawo nganyanga ni fakala sana ni sukinaye yakata marsa le feti bena wasuawo anati tiki anate nyarafuna nanda sana iya se fatunga ni futunewe ya ya midi ni fitirana asanga taini fakala sana chana mi chusi tunis faya tugas jalan wa anilalani ma azamianu tare ya falai tembe itiawo faliri malakasi fatunga ya tisa
nijiusena leoni malagasy faryona motsy fotseyafalay miteny hoe itiao mifaliry malagasy fatonga etizao tateraka niteny hoe nino sy andry lalany imatagasikara no lazaina menisane yafalay miteny hoe itiao mifaliry malagasy fatonga etizao enoni mpaminany tokana manambara ambasadorany aosoa saidia elia yafalay miteny hoe itiaoya ni tatara ni lausani ni tiuse na leoni malagasy faryona motsy fotsey yafalay miteny hoe itiao mifaliry malagasy fatonga etizao tateraka niteny hoe nino sy andry lalany imatagasikara no lazaina menisane yafalay miteny hoe itiao mifaliry malagasy fatonga etizao enoni mpaminany tokana manambara ambasadorany aosoa saidia elia amity ny fiterana asandratra iny rofakalazana aovaovaintanatsika voninahitra iavasy aosoa zay asandratony fety rofakalazana ny anarany ya fawoya manikani tenwe iti ya woya masai utung yarna kankalaza swahilai manala tunganyandu mifakalaza mania ya fawoya manikani tenwe iti ya woya masai utung yarna kankalaza swahilai manala nifautaneya eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
midira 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 mifanasany agnosoae feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa niverina indray e lay anarany aosoa midira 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 mifanasany aosoae feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa miverina indray e lay anarany aosoa maronona tsona fa vitsy no fidina handovany lanitra avia manatone faza de varina fa sao deo lavina iza no namonjy anao ry olombery iza no namonjy anao wafaka miniota maro na very wafaka miniotanao tsy iza fa Yahoshua tsy iza fa Yahoshua tsy iza fa Yahoshua no membony nahitra tsy iza fa Yahoshua tsy iza fa Yahoshua izy no kalazaina amin'ny 4 marsa feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa niverina indray e lay anarany Yahoshua feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa niverina indray e lay anarany Yahoshua midira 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 mifety beny Yahoshua e fa tonga sahady fampakarambady rambola mvoany vavahady tonga avy mitady mitady fifaline miaraka aminay fetiny Yahoshua midira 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 mifety beny Yahoshua e fa tonga sahady le fampakarambady rambola mvoany vavahady tonga avy mitady mitady fifaline miaraka aminay fetiny Yahoshua maronona tsona fa vitsy no fidina handovany lanitra avia manatone faza de varina fa sao deo lavina iza no namonjy anao ry olombery iza no namonjy anao wafaka miniota maro na very wafaka miniotanao tsy iza fa Yahoshua tsy iza fa Yahoshua tsy iza fa Yahoshua no membony nahitra tsy iza fa Yahoshua tsy iza fa Yahoshua izy no kalazaina amin'ny 4 marsa feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa ny fifaliana e tsy amboamboarina fa tena marina feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa ny fifaliana e tsy amboamboarina fa tena marina miara mankalaza feny folotona 4 marsa io fetiny Yahoshua zay midira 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 mifanasany Yahoshua e feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa miverina indray e lay anarany Yahoshua midira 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 mifanasany Yahoshua e feny folotona nankalazana feny folotona nankalazana lay 4 marsa miverina indray e lay anarany Yahoshua
nianarany ao soir nianarany ao soir Wafini andro hisarana mampanantena nao izay fa tsisy ataonao iovery io teninao na tena kiray na inona miseo na inona usakana tsy nataona iampiamotra fa tazomina mteno na inona mety usakana au valinila fitavana izay nomena rewanay kativa kaitito deitoro fona tiemutra anunya sakazaka atinye chachania oshwa Zay va mitera raha zay makalaza de rainay fa tena tsara yaya vasy aosa raha zay ka mitera raha zay makalaza de rainay fa tena tsara tsara ny andriamanizay koarapaine ny manolona ny fety fetiny aosa teny katomarsa fetiny aosa oany ayava mitera sy milazeya oany aosa mivonina ideya oany ayava mitera sy milazeya oany aosa mivonina ideya tsare beva yande
manitra e mahery oazy vilaza hoany ayafaheya tsare beva miandry manitra e mahery oazy milaza hoany aosoaeya sai lalonchanja andizatsika hoany aosoa tafaverina mivoninahy ny anarany aosoa merci l'ambassadeur de Yaosoa zay dia Elia haitsika amin'ny aosoa ao zay iny aosoa de tsy omenainy afafa ho azy rereany anazy atrany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatraminlanitry ny lanitra ny vonina iny aosoa de tsy omenainy afafa ho azy rereany anazy atrany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatraminlanitry ny lanitra ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo iava Yaosoa TV hery fitiavana fahamasinana Isaka
misaotranao airainao fa le ivetoko tsy ne fitiavanao fa mbola namindranao foe manisan'ireo ondrinao misaotranao airainao fa le ivetoko tsy ne fitiavanao fa mbola namindranao foe manisan'ireo ondrinao Sambajahay ankehitriny fanay ny teny hoe ny sakanao itoany dimapolo kely miompy anao yahosoa Sambajahay ankehitriny fanay ny teny hoe ny sakanao itoany dimapolo kely miompy anao yahosoa See, I feel terror facing no way. I tries for night, ya woshua. Say me to which see man and picture one night. I tired no that be true, child. See, I feel terror facing no way. I tries for night, ya woshua. Say me to which see man and picture one night. Nisha now sing a lot to go one night. They am now timba sasa chamiti. Famunze tungala fachasuna. Ta fatwe chatom lanchi sa. Depois fiz a mão não beira Fez noia o chato e não sabe Depois fiz a mão não beira Fez noia o chato a me la faltar Biazano da pichu child See I feel the terror facing the way a child Life tavano ya woshua Sai me to wecha See mama pecha one night Fale biazano da pichu child See I feel the terror facing the way Life tavano ya woshua Sai me to wecha See mama pecha one night Nisha now sing a lot to go one night They am now timba sasa chamiti Famunze Chasuna, ta fatwe, chatom lanchi sa. Depois fiz a mão não beira, fez noia o chato e não sabe. Depois fiz a mão não beira, fez noia o chato, a me la faltar.
fiança depois de fiz a manambaja não ia usar a minha falta. Falia bevata Miaraka amin'ny aoasoa Tsika iaby zay Katy marsa Vao mahafaly ho antsika eto ambony tany eto Fa avy Andriamanitra ray hamonjy antsika eto Amy lalany mpaminany Zadia Elia Ambassadeur Neosoa baka Madagasikara Mitory maneran-taniny anara-pamonjena Yaosoa no originaly mahafapaota Amerina indray nivoninay tiniray Taona maromaro tsy hita indro miverindraika Katy Marisa fetiny lanitra Dada iayava mankalazaina iyo Katy Marisa fetiny lanitra Anarany Yaosoa memboninaitra iyo Katy Marisa fetiny lanitra Raisi Yaosoa mankalazaina iyo Katy Marisa fetiny lanitra Andriamanitra marina mankalazaina iyo Androany aby la itsika autorisé Miraira mifalifaly samy mitsinjake Azo antoka avao porofony fena mandraky zay Yaosoa Andriamanitra marina sady mahavita azy Androany aby la itsika autorisé Miraira mifalifaly samy mitsinjake Azo antoka avao porofony fena mandraky zay Yaosoa Andriamanitra marina sady mahavita azy ka Katy Marisa fetiny lanitra Dada iayava mankalazaina iyo Katy Marisa fetiny lanitra Anarany Yaosoa memboninaitra iyo Katy Marisa fetiny lanitra Raisi Yaosoa mankalazaina iyo Katy Marisa fetiny lanitra Andriamanitra marina mankalazaina iyo Zanjany Yaosoa miaraky misinjaky aby Tafapoly ananany Yaosoa nahazoa famonjea Ka ieny tsy faly Sotsody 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 ho an'ny Yaosoa Vonay tsy ny ray tsy mety hafa Miaratsika ny mevonaytsy azy Fiainana
miavena tandremony fana tano isan'andro ny finonany ao soa isan'andro ny finonany ao soa ny fotoana zay alako edy mino sy matory ao fa hoany an-danitra tapaona mini ao soa Kristi ijena zieny aminy raolanitra mawi ny fotoana zay alako mino sy matoka fa hoany an-danitra eo tapahoana miny ao soa Kristi ijena zieny aminy raolanitra ao soa tikoe ianao ao soa soa I love you ja soa ich lieb dich ja soa tikbeana ja soa je t'aime ja soa ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana ahosoa izay toriny ambasador ahosoa zay adia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube raha amin'ny teny anglisy yava Yahosoa TV raha amin'ny teny frantsay yava Yahosoa TV français raha amin'ny teny sinoa yava Yahosoa TV Chinese ary raha amin'ny teny malagasy yava Yahosoa TV malagasy efa misy ihany koa ny fampianarana ahosoa amin'ny teny japonais sy indiana raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahosoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahosoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahosoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koa raha ny fampianarana ahosoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony
sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. be fitia ya tsy misy tohanawe fahavalo rehetra miondrikan'olonao raha mbola atsarana tsisy mihoatranawe zay vo ary rehetra miakoke ya fahefana rehetra anao iray ny limite tsy takatry ny saina mialegazanawe tokony ary rehetra manaiky anao vale ibe eva andramanitra rahosoale panjakanay wa nas hirerian di ter silazaan valiza ay makalaza nyandroandroane wane waswareriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yamunya nanda traze valiza ay makalaza nyandroandroane wane waswareriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yamunya nanda traze andirai manandanja andirai fatataza le feti penia washa le feti penia washa efa yelano nyande indo tunga laigande ni lavitra manatuna ni akakinda tungave utsaruna ni ufaveluna inaye laina muni ainu fana vutana ye na itana ni mame sapaku tena mame ya uswali lai tuponai lai tupo se panjakanai manazirerian ni tera silas lai tena ande mani chini fa atsaran manazirerian ni tera silas lai tena ande mani chini fa atsaran apichikina nuirake apifalina niterake avewapo ni fifaliake anyawuswa ni fiterake faliza ay makalaza nyandroandroane wane waswareriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yamunya nanda traze faliza ay makalaza nyandroandroane wane waswareriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yamunya nanda traze faliza ay makalaza nyandroandroane wane waswareriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yamunya nanda traze faliza ay makalaza nyandroandroane wane waswareriani wani laze tavena butana na witera aje aufa yamunya nanda traze manazirerian ni tera silas lai tena ande mani chini fa atsaran manazirerian ni tera silas lai tena ande mani chini fa atsaran efa vity zao ny tantara diniany ny mombano anao ve tsy mandinike Andriamanitra efa vignitse tsy mba ho tonga sainanao yaho soa io miamby anao
izy anambitamby anao anao araiky no tadiaviny ao raha manantona azy de tsy ho laviny ao miavy malaky fisy hampandrosa iaosano adirese mitotana efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany yahosoa izanene nambarany mpaminane tao anatiny sefertora volazany masora vitany tantara yahosoa fananambara dinionio avinao yahosoa zeno lavinao no afaka monjy anao andeamanitra marina tsy hoe voafatarina izano andro farany efa tonga barabaranao na ianao raha olombelo fa ny mpanota makany aminelo misy etovery hevitra yahosoano mpanavotra mitotana efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany tsy mety mibalika ny masondronao vomaika mangasika ireo tanjonao vitany tantara mbola tsy tara efa nolazana faneninao vary zava hay any amin'ny aloany mandraky izay fanambarana tempoly zay ino mosina raha dositrinao yahosoany solution fa maneke tenenina sao andatsanao ninenina ka hokojandrano maso ny tavanao e vero ihany vavanao e ny tantara efa vita iarahana mahita tsy misy helitra koa fa vita ny tantara efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany ny tantara efa vita zava-misy erana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampite anaty aizinao no nafanao yahosoa efa saika very ao no indro fanavotanao notoloranao azavanao ka tamanamina yahosoa tarandotrana efa tisolalanao no navilinao aminao notoloranao fampianarao nahita ny marina yahosoa tena tikanao yahosoa tena tikanao yahosoa tarandotanao
anaty fandrika aho no navotanao iaho soa efa ngeza tito folo aho no novahanao ana notolonanao ny marinao ka tafarina iaho soa andriamanitra tao anaty ady mafy no nampandresenao iaho soa efa saika maty aho no nandatsanao ny rana notoloranao famonjenaka avika ny fanahina iaho soa maheribe anao iaho soa maheribe anao iaho soa kara loatra anao iaho soa tena tika anao iaho soa andriamanitra anao mendrika moderaika anao iaho soa kara loatra anao iaho soa tena tika anao iaho soa andriamanitra anao mendrika moderaika anao noraisinao tamin'ny batisa iza paokena tamaray aminao mandraky iza iaho soa tsara loatra anao iaho soa tena tika anao iaho soa andriamanitra anao mendrika moderaika anao iaho soa tsara loatra anao iaho soa tena tika anao iaho soa andriamanitra anao mendrika moderaika anao FM iry fitiavana fahamasinana ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany ahosoa dia ireto ary ny laharany telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany ahosoa sy adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11.
Orange 032 79 145 42 032 79 145 42 dia mirary soa anao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e. eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana
tsy voararan'izan'izany fitiavako namafy ny lalana mamahy ny ady iaho asoatsadiny tsy atao filantsita iaho asoano tiako mandramafy tena mariny za ela fitiavana tsy azo lembenana no nitiavaly aho asoay tena matita tsy voararan'izan'izany fitiavako namafy ny lalana mamahy ny ady iaho asoatsadiny tsy atao filantsita iaho asoano tiako mandramafy tena mariny za oye Vous avez un projet de construction ou de rénovation? Faites confiance à EGM, entreprise Gasmamirat, spécialiste en construction, rénovation, études et architecture, ouvrages en aluminium et inox, mais aussi en travaux publics et ouvrages d'art. Que vous soyez particulier, entreprise ou collectivité, EGM vous accompagne de l'idée à la réalisation avec sérieux, qualité et respect des délais. Conception sur mesure, matériaux de qualité, équipe qualifiée, votre satisfaction est notre priorité. Contactez-nous dès aujourd'hui et construisons ensemble l'avenir. EGM, l'excellence au cœur de vos projets. Téléphone plus 261 34 18 302 89 plus 261 34 95 731 60. Facebook EGM Gasmamirat. Gmail egm.gasmamirat@gmail.com. Siège social 139 Tanjundava, Talatamati. Ampandusu ni fanzakana ni fidiana na waya woshwa fununani anozesitaka atakuda uluze ya falena ampifalina ampitiavana yanupukona ya woshwa tiandasakuwa nizanyasana timenzi vita tamfaran fuluna panupu matukia bangkatu tenisi baikuna hanu anatani nyasana wa faudi kelina wa yauswa ampifalina ampitiavana yanupukona yauswa tiandasakuwa nizanyasana timenzi vita tamfaran fuluna hairiawa mifanupukona refavalu tiazuvana milamandusunyasanono fantatru fatena tikuyana yauswa ampifalina ampitiavana yanupukona yauswa tiandasakuwa nizanyasana timenzi vita tamfaran fuluna
afinya miandry ny fotoana zay karana miandry anay ny lanitry ny lanitra sare ize fa ize no Andriamanitra sare yawosoa fa ize no Andriamanitra raha vozaitra triny fetiny androany aravona be tsy misy taky izany afaliana be no mameny ny foe fa ty le fety be tsy manamparoe aneo zay faly aneo zay tera aneo zay ane aneo zay faly te marsio te fety mampiraya fetiny ao soa ilay namonjy anaya manomesanay ny farany zay tsara randevo amoda veto zao te tara tsare ize fa ize no Andriamanitra tsare yawosoa fa ize no Andriamanitra zaye tsy manafaka andao ifetitsika jiabeya ny manakofona inarehetra najona ny vazatany efatrandao tongave tonga le fetiny aosoa tsy avelanay angena vaobena eoa ataonay mitorajofo anenikandre aseona ilay tena tsare zay faly aneo zay tera aneo zay ane aneo zay faly zaye tsy manafaka andao ifetitsika jiabeya ny manakofona inarehetra najoina ny vazatany efatrandao tongave tonga le fetiny aosoa tavelanay angena vaompena eoa ataonay mitorajofo anenikandra aseona ilay tena tsare mitera akakiny ora zay afinya miandry ny fotoana zay karana miandry anay ny lanitry ny lanitra limitera akakiny ora zay afinya miandry ny fotoana zay karana miandry anay ny lanitry ny lanitra tsare ize fa ize no Andriamanitra tsare yawosoa fa ize no Andriamanitra ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo iava Yaosoa TV hery fitiavana fahamasinana Raketi kwato puku fona ni fata uranana aruvia mbatifo na pala yelwana turu yevitra fata kufona izaya falya
fisony finon tsy alamintsy aninona iseo fa itoro fona fo derizoa yaosoa haharitra amin'ny fanompona aoka tsisy aromba kaifa eo anilana ofo fandiamanitrianao lehibe no matahotra andriamanitrianao mendrikaja sy voninahitra ny foko mankalaza ny saiko miberanao yaosoa andriamanitrianao. Dia Elia Rinamako asafarina sasundrineya Riafako asafarina sasundrine Arautsari laifa pianarana Ilfatatrao ilaifa matarana Mi ambasadorani Yawoshua Saidia Elia Zay mitondra ny teny voiraka ambanambara mianjonara eno tsara lay fampianara amin'ny andro irenan'ilay tempoly amin'ny andro irenan'ilay tempoly voatafatsangalilay tempoly voatafatsangalilay tempoly mianjomara eno tsara ilay fampianarana mianjomara eno tsara ilay onjapeo anatiny ora farany no misy atsika izao hoe misiony arety mandringana sy loza mitatao hoe miamaro ny ratsy ambony tany fiorenany tempoly efa manangasangany amin'ny andro irenan'ilay tempoly amin'ny andro irenan'ilay tempoly voatafatsangalilay tempoly voatafatsangalilay tempoly mianjomara eno tsara ilay fampianarana mianjomara eno tsara ilay onjapeo efa mazava ny famantarana zay voalaza ny fampianarana fa amin'ny andro irenan'ny tempolin'i Jerusalema vita ny tantara miendro mahita lozaka mieriny adala mandrosika voe dia mbola misy ny fotoana dia manantona ny Yaosoa zay amin'ny andro irenan'ilay tempoly amin'ny andro irenan'ilay tempoly
tafatsangalilay tempoly vao tafatsangalilay tempoly mianjo mara eno tsara ilay fampianarana mianjo mara eno tsara ilay onjabeo Tana volamena roiva tanako Jerusalema vaovao zaye Tafasahoro mialeto Anoro tanako Iva tanako Aiza daholo nasirana babe Jerusalema vaovao nimanjatsika Sambo fiara baba na io manday anay manany Olo masiny avao Rota filitrao Fifalia bevata biby ro miambena ayany Volamena tiao Mamira-pira tsy tiao Sambo fiara baba na io manday anay manany Olo masiny avao Rota filitrao Fifalia bevata biby ro miambena ayany Volamena tiao Mamira-pira tsy tiao Lany tsiny lany tsoro Iva tanana hai Lany tsiny lany tsoro Iakarana hai Lany tsiny lany tsoro Irulovana hai Lany tsiny lany tsoro Iva tanana hai Tana volamena ro ivan tanako Jerusalema vaovao zaye Lafa zaho ro mialeto Aniry tanako Ivan tanako Viane itena kwanya woshwa mioni lani che sofate uanye yetuza kamine sofate uanye yetapya chachane fatilinyi kushashikihia viane itena kwanya woshwa mioni lani che sofate uanye yetapya chachane sofate uanye Yatula kamine Lani tsini lani tsuru Iva tanana hai Lani tsini lani tsuru Iakarana hai Lani tsini lani tsuru Iruluvana hai Lani tsini lani tsuru Iva tanana hai Tana volamena ro ivan tanako Jerusalema vaovao zaye Lafa zaho ro mialeto Aniry tanako Ivan tanako Tana volamena ro ivan tanako Jerusalema vaovao zaye Lafa zaho ro mialeto Aniry tanako Ivan tanako
irao anao tato no ny fikelezanao aina tsy mitsatry anao mananatra sy mikoly sambatra toko ao manananao dada hoe raha toky eo ianao mba hoaizamo ny teninao na fako mamindra milalakale solika fitaizo any fanaiko hoe teo foany anao ay namorana sarotra ianao no nampianatraina mindre sambatrany ao tojoanao sambatra fanomeny ray opitaridalanay irakavy any ambony oety tonga amonjay o lanitry ny lanitra no toerany tondranay sotranao dada hoe sambatra fanomeny ray opitaridalanay irakavy any ambony oety tonga amonjay o lanitry ny lanitra no toerany tondranay sotranao dada hoe raha isany aretanao tsy ho voavaly dato fa vokatry ny asanao vovontsy ny fanaiko ianao no nalalako ny marina hoe ny ray te iaiavano anarany tsy misy anarany ianao no nalalako any ahosoa le mpamonjy mpanavotra ilay tokane manala fahotana sotranao tato iahosoane hamaly fitiana misaotra anao ambassadeur Léochois c'est dia Elia tsy misy adililay sy rehetra olo ataonao tamilay misaotra data sambatra fanomeny ray opitaridalanay irakavy any ambony oety tonga amonjay o lanitry ny lanitra no toerany tondranay sotranao dada hoe sambatra fanomeny ray opitaridalanay irakavy any ambony oety tonga amonjay o lanitry ny lanitra no toerany tondranay sotranao dada hoe sambatra fanomeny ray opitaridalanay irakavy any ambony oety tonga amonjay o lanitry ny lanitra no toerany tondranay sotranao dada hoe sambatra fanomeny ray opitaridalanay irakavy any ambony oety tonga amonjay o lanitry ny lanitra no toerany tondranay sotranao dada hoe sotra dada ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e naizanaiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Osoa izay toriny ambasador Osoa Zadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yava ya Osoa TV
raha amin'ny teny frantsay. Yava, yaosoa TV français. Raha amin'ny teny sinoa. Yava, yaosoa TV Chinese. Ary raha amin'ny teny malagasy. Yava, yaosoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana osoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yaosoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yaosoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvosoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koa raha ary ny fampianarana osoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
dia maro palintsika matoky anao fa tsy mandeha ire fitorohatrany kaza memotra kanony finona fampianarany ahosoa maherezako na dia maro palintsika matoky anao fa tsy mandeha ire Fatsika efa mbeha tendrombohikizona dia ilay tanànan'Andriamanitra velona dia ilay Jerosalema mitanitra dia ilay Jerosalema mitanitra sarotra tokoa izato lalana kanefa mareta fanokonany ahoso atsoy ambavakizy ka misy olana tena hotainy izao sy anao sarotra tokoa izato lalana kanefa mareta fanokonany ahoso atsoy ambavakizy ka misy olana tena hotainy izao sy anao Fatsika efa mbeha tendrombohikizona dia ilay tanànan'Andriamanitra velona dia ilay Jerosalema mitanitra dia ilay Jerosalema mitanitra Eka. Aleluia. Eu. Fatsika efa mbeha tendrombohikizona dia ilay tanànan'Andriamanitra velona dia ilay Jerosalema mitanitra dia ilay Jerosalema mitanitra dia ilay Jerosalema mitanitra dia ilay Jerosalema .2 FM Iry fitiavana fahamasinana ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany ahosoa dia ireto ary ny laharany telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany ahosoa sy Adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. dia mirary soanao ary dia tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e.
Fianao no
yaosha datirelebe aseumanerantan yaoshanyanan original atsazuvai fany ambasadoran yaosha irerian helia sandrin yaosha miara miterase fetiny aosa zay mankalaza satry tonga ny andre mitsinjaka mifaly miravo mipitaka nandrasana iatry ny elakile fetiny lanitra mampiravo ny fosy fanay tsarofanay fafitany aosa ny namony ande manafaka ny ota anavotra ny fanay Viderao, Karaza, Wize. Viderao, Karaza, Wize. Fetinha John, fetinha Oshwa, Gantono Manasano Yara Kamina. Yari dira wasi na wasa uswa tafaverina narani fetinya dondwan fetinya uswa nyantono manasono yara kamina yari dira wasi na wasa uswa tafaverina narani videra akalaza wize Videra, Ankaraza, Wize. Videra, Ankaraza, Videra, Ankaraza,
Katumarse, Katumarsa, Fetinaye, Fetinaya. eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana Vietnam,
Yahusa Yahusuanu maeri Yahusuanu maeri Yahusuanu maeri Seminu asiti baube Yahusuanu maeri Yahusuanu maeri Yahusuanu maeri Seminu asiti baube Seminu asiti baube Seminu asiti baube Seminu asiti baube Keep on being strong. Don't know to change it. Don't let your problems discourage you. Father God sees everything. He's not asleep. No one forgets you. Begging even if you're the enemies, more to admire you. Father God, he never tells. He can make everything. He's mighty. Be always happy. If you face my struggles, for that shall just test in you. Don't be discouraged. Yahushua is next to you. Yahushua is beside you, protecting you.
ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo Yava Yaoshua TV hery fitiavana fahamasinana. Vous avez un projet de construction ou de rénovation? Faites confiance à EGM, entreprise Gasmamirat, spécialiste en construction, rénovation, études et architecture, ouvrages en aluminium et inox, mais aussi en travaux publics et ouvrages d'art. Que vous soyez particulier, entreprise ou collectivité, EGM vous accompagne de l'idée à la réalisation avec sérieux, qualité et respect des délais. Conception sur mesure, matériaux de qualité, équipe qualifiée, votre satisfaction est notre priorité. Contactez-nous dès aujourd'hui et construisons ensemble l'avenir. EGM, l'excellence au cœur de vos projets. Téléphone plus 261 34 18 302 89 plus 261 34 95 731 60. Facebook EGM Gasmamirat. Gmail egm.gasmamirat@gmail.com. Siège social 139 Tanjundava, Talatamati. Tsara Yahoshua ny Andriamanitra tena mahery say namonjy ny fanahy sy namelana overy Yahoshua tsy atakalo volana arena sa ihany mahatonga ana mitoro efa azoko ny famonjena afaka amin'ny fahotana ile fototra ratsy indrindra efa eo an-tanako ny fahefana avy any amin'ny afo indrindra Tataurako itondreo aretiny sira volana maro ze osatraiky ka tena adio dispentiny eny afoiko azy atraminy aiky Yahoshua ty atakalo na volana arena sa ihany mahatonga ana mitoro efa azoko ny famonjena Tataurako itondreo aretiny sira volana maro ze osatraiky ka tena adio dispentiny eny afoiko azy atraminy aiky Yeah, yeah, yeah. Sa nifitiavako azy de mandraky tatory Topoika fonafona fa tsy manam-pataperany Stady ampirsony ao na azy na ary Fa nahitany Yahoshua ile tena fanaperany Isy rerino ilaiko sy masaka atao saiko Anompo anazy fona mandra-piala amin'ny fofonaiko Ka napeny fahavalo Yahoshua tsy atakalo Izy be fitiavana no sady piaro Fayanao Yahoshua Lety miova mandraky izay Mbola ny fahasoavanao No natozao anay Tataorako itondreo aretiny Sira volana maro ze osatraiky Ya tena adio dispentiny Eny afoiko azy atraminy aiky Yahoshua tsy atakalo Na volana harena Sa ihany mahatonga ana mitoro Efa azoko ny famonjena Tataorako itondreo aretiny Sira volana maro ze osatraiky Ya tena adio dispentiny Eny afoiko azy atraminy aiky Na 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 Misaotra Yahoshua Befahavalo tany lalako ety Tsy
haikivy ianao mitantana an'ity yahosoako natanteraka zay sitrako ao namorana sarotra ity ao befava tany lalako ety tsy ataoko haikivy ianao mitantana an'ity yahosoako natanteraka zay sitrako ao namorana sarotra ity ao ianao yahosoa efa nanomana fitoerana Jerusalema vaovao say tanteraka aminy tafiditra ianao yahosoa efa mialoma lalana anamboatra fitoerana Jerusalema vaovao yandriay atukinao amilalako ety tiamary tokio ianao mitantana an'ity yahosoako natanteraka zay sitrako ao namorana sarotra ity ao ianao yahosoa efa nanomana fitoerana Jerusalema vaovao say tanteraka aminy tafiditra ianao yahosoa efa mialoma lalana anamboatra fitoerana Jerusalema vaovao yandriay atukinao namorana sarotra sarobidy loatra ai le famonjena vitanao yahosoa Nosy vofidy Madagasikara ny malagasy zao ndolahara afaka mifahotana soamantsara nosy vofidy Madagasikara nosy vofidy Madagasikara ny malagasy zao ndolahara afaka mifahotana soamantsara besoro ny avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka mifahota besoro ny avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka mifahota Bye Israel falasa tia Madagasikara zao ny teny nasanay zao ny amboara nasanay zao ny amboara
yahosoa lay filazantsara famonjena ho any hafa firenena lasanay zao ny amboara lasanay zao ny amboara yahosoa lay filazantsara famonjena ho any hafa firenena pisorony abondrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka amin'ny fahota pisorony abondrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka amin'ny fahota zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iterantadeva sy ahosoa amy tena famasinana zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iterantadeva sy ahosoa amy tena famasinana Vanessani devoli fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazedia elia manafaka amin'ny fahota raha Vanessani devoli fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazedia elia manafaka amin'ny fahota isoro ny avondrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka amin'ny fahota pisoro ny avondrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka amin'ny fahota zay ny tena izay raha Vanessani devoli fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazedia elia manafaka amin'ny fahota raha Vanessani devoli fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazedia elia manafaka amin'ny fahota pisoro ny abondrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka amin'ny fahota pisoro ny abondrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny ahosoa afaka amin'ny fahota zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iterantadeva sy ahosoa amy tena famasinana zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iterantadeva sy ahosoa amy tena famasinana isaotsanao iahosoa fanony amin'ny ranao latsakiny lasa pisorona ny jentilisa manome vonaitsanao eo tsika pisorony avindrindra pisorony avindrindra pisorony avindrindra pisorony avindrindra eo zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iterantadeva sy ahosoa amy tena famasinana zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iterantadeva sy ahosoa amy tena famasinana
Yaoshua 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 Nuis Yaoshua Nuta Isulu tenani tungetukasika Isilai pandres Isilai pada Nifunina ini Ciumeninya Felunana tenu funduina Nianara Yaoshua Katimanti ankalazana Betatini katimarsa Faiwe Lai feti be an Yaoshua Nimana pufu na inareeta Nakalaza zimisi feta Lantini lanta sini etotani Yara makalaza mizani Yaoshua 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 Nuis Yaoshua Nuta Isulu tenani tungetukasika Isilai pandres Isilai pada Nifunina ini Ciumeninya Yaoshua lay anarana tokana Azahoana lay fanavotana Ny ambasadeur-ny akao fantatro tsara Fa zay dia zay mitoro ny hatsarana Yaoshua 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 Nuis Yaoshua Nuta Isulu tenani tungetukasika Isilai pandres Isilai pada Nifunina ini Ciumeninya Yanaran Yaoshua Nafeni nafatsina turuturu No windu la savatu fehizuru Yanaran Yaoshua ine Misyanarana nakirai Nafeni nafairu itindai Yanaran Yaoshua Nafeni nafatsina turuturu Windu la savatu fehizuru Yanaran Yaoshua ine Jimisi taku nakati uhite Jimisi miafe nakati waseho Yanaran ine luwe fatafite Navoka teto ambuita peto Ila yanaran awe Yaoshua Efanambaran paminani Kaizanti ufale, kaizanti uravu Mangalaza kati marsa Jimisi taku nakati uite Jimisi miafi nakati waseho Yanaran ine luwe fatafite Navoka teto
teto ambotrapeto ilay anarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza taty marsa anarana mitondra famonjena nanavotrany hafa firenena ny anarany Yahosoa nafeny nafatsina sehoseho izay no laviny fariseo ny anarany Yahosoa ine anarana mitondra famonjena nanavotrany hafa firenena ny anarany Yahosoa nafeny nafatsina sehoseho izay no laviny fariseo ny anarany Yahosoa ine tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho ny anarany iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitrapeto ilay anarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza taty marsa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho ny anarany iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitrapeto ilay anarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza taty marsa Beni Yahosoa taty marsa miara mankalaza eo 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 taty marsa fetiny Yahosoa azatina mele daty taty marsa zahay mankalaza tsy ho adino mandra maty tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho ny anarany iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitrapeto ilay anarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza taty marsa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho ny anarany iny aloha efa tafite navoaka teto ambohitrapeto ilay anarana hoe Yahosoa efa nambarany mpaminany ka izany tsy ho faly ka izany tsy ho ravo mankalaza taty marsa io lay fety beny Yahosoa io lay fety be io lay fety be io lay fety beny Yahosoa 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 efa fantatro Yahosoa fefatsiafa miala itsony raha mandinika ny momba isireo zava-bitonao ka tsy hainy tsy saotry amilay fitiavanao ahiry ka sanatry tena sanatry ray iala fa hodory fantatro Yahosoa fefatsiafa miala itsony raha
mandinika ny mombai sy reo zava-bitanao ka tsy hainy tsy saotsy amilay fitiavanao ahiry ka sanatsy tena sanatsy ray ala fa hotory Yawoshua Yawoshua Komanja kiza Nyantsike Yawoshua Komanja kiza Yawoshua fa tsy maintsy tonga hany zao mba hovaly ny lera nalatsaka mba hoa ka tsy adinoko mihitsy re lay fitiavanao ahiry ka sanatsy tena sanatsy ray ala fa hotory Yawoshua fa tsy maintsy tonga hany zao mba hovaly ny lera nalatsaka mba hoa ka tsy adinoko mihitsy re lay fitiavanao ahiry ka sanatsy tena sanatsy ray ala fa hotory Yawoshua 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 Komanja kiza tena misaotra ny ambassadeuranao soa Sedia Elia nanomeny atsarana sy ny teny tena misaotra betsaka misaotra Yawoshua misaotra misaotra Ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo Yava Yawoshua TV ery fitiavana fahamasinana
mevitry farefa maty fonatreo ny ala e disoevitranefa izy afobe no miandrao zay vo tena manena mafy nefa tsisy azo atao arobe ireo namo ifo andao ny tany mevitry farefa maty fonatreo ny ala e disoevitranefa izy afobe no miandrao zay vo tena manena mafy nefa tsisy azo atao ianao mijaly ianao mitomany ianao manta misy fanantenany vaolano anao iaosoa fianao mijaly ianao mitomany ianao manta misy fanantenany vaolano anao iaosoa efa elanany tanakofa ianao de tine mbao ataony zanany malala nefianao de tine salonao be mody amizay fa ampizay ny adala ka iverina trano ny ray tolay zanakada Satrina vadikao fanay tsy misy mampifatotra itso amin'ny nofo sy ny tany ny fifaliana ao anatiko ao miboboka tsy mety ho lany iaosoako fazavana mifiainako tena Vonandray ianao ka misaotra anao iaosoa faly ao miraira ny anaranao zarako aza nomenao faefana ho amiza tena tsonao ho anisany zanakiray andony vilay fiainana mandraky izay kananima minamangi eretako fo nawaratsy naenjena itsangana fona tsy nahitsoratra ny sihosa fa manan'andriamanitra mahe
nianaranao fiarovako tsy misy ampiozongozona intsony fa nianaranao Yahoshua velonao anatiko tapako nialany ny fitiavanao niaretanao nikapoka sirifiry ufamonjenany fanaiko hapikambanay aminy dadaya yava Sarobity amoka Yahoshua fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Sarobity amoka Yahoshua fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Nokapoiny enao no satroana silo nororana sy nesoina finangitrano nomenana vaorano sotroina Uni amiko niaretanao izany itiao Yahoshua narakana nao sikina hutumani fununao anao nisitraka Sarobity amoka Yahoshua fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Yahoshua ity ny tenako atolotro anao raisoreka anjaka omeko anao ity foko raisoreo fanatitrasitraka
sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobity amoka osoany fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako ery fitiavana fahamasinana lanitry ny lanitra misy any ahosoa zany e Sami fali para tampune
Sana la hezi skandani ta Chato, ci metti si qua io tranquilla no, hai non butiaki, karakor ma toku ti oraka, andamani tra af, namunjana tamfa otako, yawashan nutan, ti foki yala ankila no matakwano, mandaki zanchiki tamba shairaye, sachiati fokwano, anozaraki panjakam ni foko, zawanila no. Famatutu mandaki zaina tikarwe ya washwako Chato, atoko amfifaliana, kanagola na arian, savusulu life mundiana, tiava kono, mandaki za yutimyova, ivo vide chatakal, tachi anola imasave, natiakwano, mandaki za chiki tamba shairaye, sachiati kokwano, anozaraki panjakam ni foko, zawanila no. Famatutu mandaki zaina tikarwe ya washwako Karakur matata iskocha kilalo Asahina kuchia pi hepala sanao Ramula hetatani hana fundo chara Karakam nonja penso machara Kana momna manji Yatumediki pamfena na mandrakse Hindo sarpitia Natakwano, bandaki zenchiki tamba shairaye, sachiati fokwano, anozarakin panjakam ni foko, zawanila no, ifamatutu mandaki zaina tikarwe ya washwako. Natakwano, bandaki zenchiki tamba shairaye, sachiati fokwano, anozarakin panjakam ni foko, zawanila no, matutu mandaki zaina chikarwe ya washwako. Tena zakwano, mandaki zanchiki tamba shairaye, sachiati fokwano, anozarakin panjakam ni foko, zawanila no, matutu mandaki zaina chikarwe ya washwako. Tena zakwano, mandaki zanchiki tamba shairaye, sachiati fokwano, anozarakin panjakam ni foko, zawanila no, matutu mandaki zaina chikarwe ya washwako.
ataontsika maresaka ty katomasy ty androany a tona mbodrapeto a rendez-vous .2 FM iry fitiavana fahamasinana naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yava ya Ochoa TV. Raha amin'ny teny frantsay Yava ya Ochoa TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yava ya Ochoa TV Chinese. Ary raha amin'ny teny malagasy Yava ya Ochoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koa raha ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ararotiteny mbola misy ny mazavizay azo tonina sahotratsy ny aizina ianao ka latsaka anaty ny nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana atongava ny fandravana izao rehetra izao. Ararotiteny mbola misy ny mazavizay azo tonina sahotratsy ny aizina ianao ka latsaka anaty ny nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana atongava ny fandravana izao rehetra izao. Kamboaridiny izao ny lalanao fa miharatsy izao fiainan'izao. Kamboaridiny izao ny lalanao izotra ho any amin'ny Ochoa fa izy efa tonga navotre apakatrizay hao andavake mitondranao makany amin'ny fiainane. Any ho aza mana mafifo hoanao mandriza ho antso izao fa iaho Ochoa mbola miandranao fa izy efa tonga navotre apakatrizay hao andavake mitondranao makany amin'ny fiainane. Any ho aza mana mafifo hoanao mandriza ho antso izao fa iaho Ochoa mbola miandranao. Kamboaridiny izao ny lalanao fa miharatsy izao fiainan'izao. Kamboaridiny izao ny lalanao izotra ho any amin'ny Ochoa.
lalanao fa miaraky zao fiainan'izao kambarideny zao ny lalanao izotra hoany amin'ny ahosoa kambarideny zao ny lalanao fa miaraky zao fiainan'izao Antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany ahosoa dia ireto ary ny laharany telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany ahosoa sy Adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e. Milira tsy ho tara fa mazava ny volana ambasaderany ahosoa Adia Elia. Zegny raha mivolagniny tsy misy tsy tanteraky fa ndragnombotsiny avy koa aza tsy maintsy ho avy regny. Ay lahy tsy tara janogno magnondignako azy elagniny aigna ho teto ambony tany sao tsy nahita olo nagnomandigny raha ho avy say le porofo fa izy la iraka torany ahosoa panafaky fahota ambasaderany ahosoa Adia Elia. Izy atoy magnomande nitepoly mijosy agny adanogno nareo tepoly mampititozaka sy topio tsy fotoany fanova azy zao pamomarogny raha atao pilitsolo andagny tsao ro atao enany zao pilitsolo andagny tsao ro atao enany zao. Masina yayava umembuni nalita yawosoa sanalya panafaky fahota ese nangirake ngolombo afidiny ambasaderany yawosoa Adia Elia. Pero nangambara tepoline Jerusalema dairo mitranga tapitseo ngitantara nari ulu letuzay hetu watane zay nari ulu letuzay hetu watane zay. Sika malagasy katara fa farany mivoazagny vavahady tapitsy 2026 hitany tantara. Vitagny tantara nareo olo leto antany tempoly Jerusalema laha io rambare nareo mba mevy malake ho mivoagny vavahady teniny volagniny tsy maintsy tanteraky sao aloany heno kila raha nambara be io miseho na mitantara ambasaderany ahosoa Adia Elia. Izy nagnazavany panareo ny yankanio enanizaho miseo makay nareo nandahatra mizay enanizaho miseo makay tsy nanetry tena ka lasa fay.
fitonania ambasaderani yawosoa zay dia Elia iro nagnambara tempolen'ny Jerusalema la io ro mitranga tapitreo gny tantara nary olo neto zay eto antany zay nary olo neto zay eto antany zay eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana Is mama, Jen is mama.
ohatra ho an'le pakataka ho any amin'ny elo tsy afa-pahotana Sanao fonao riraikorambola eto an-tany na dia mizavoatra amin'ny aiko iza mbola nao ihany esoeso ataony olona ide tisefakikolo satria fa ao anatiko ao ny fanahy izay nomena raiky to trosoatra ny atrany fonao fa tsy emitra izany nanaraka ny aoasoalaindriamanitra tsy vohiko eto an-tany fa tsy misy toanao mihitsy rambolandriamanitra ao lay mahery ty mba mitity am'ireo ratsy fanahy anao ny asanao fonao riraiko rambola eto an-tany na dia faly miarabantsika rehetanay tonga eto amin'ny ty fotoanatsika izay azotsika miroso amin'ny fampianarana teniteny dada Iavasy Osoazana larana fahenina ambin'ny folo amin'ny fampianarana moa iarahantsika indray ny amin'ny teny ity ka ny lohan'izany dia lohandrayntsika hiarivavaka ametraka ny teny rehetra eo am-piatanan'ny dada Iavasy Osoa dia hiarivavaka antsika voninahitra ho anao dada malala Iava ilay Andriamanitra Abrahama ilay avo indrindra ilay mipetraka eo amin'ny fahazavana tsy azo antonona ianao ilay fahazavana lehibe tsara loatra ianao ilay namorona ny zavatra rehetrarehetra nampamisy ny tsy misy ary mampafona ny efa nisy indray tsy misy izay tsy hainao atao tonga indray ny fotoana izay andehana zao fampianarana zao izay avy any aminao ho ampahafantarina amin'ny olona rehetra ny hatsaranao ho ataio ny teny hitondra somina izay rehetra miaina hitondra fahasoavana amin'izay rehetra mandre mamalia fa afaka mandrakariva ary mamalia ny antsoantsony Elia ny amin'ny hanavotanao ny olona mba hiverenany mba hibebaka izay rehetra mandre ka ho sitrana voninahitra ao anao mandrakizay dada Malaiava voninahitra anao mandrakariva dia taio tokoa ny teny ary hitondra soany izay rehetra miaino izao teny izao sotrapetraka dada Malaiava aho amin'ny anaranao Iahosoa anaovako an'izao teny rehetra izao amen tonga amin'ny fotoana indrantsika izay azontsika miroso amin'ny fampianarana larana fahenina ambin'ny folo ny fampianarantsika indray ny teny ity ary ny lohateny fampianarana dia hoe tsy maintsy ataon'ny Elia Batisa ianao rehefa resy lahatra dia titrako hoe izay anao vovovonjy dia izay anao vao lasa tsy manota intsony ka izay mihitsy ilay hoe tsy maintsy atao batisa maninona zany no tsy maintsy atao batisa inona ny anton'izay rehefa resy lahatra tokoa ianao zavadinina aloha teny lalàna dia hoe atao mpianatra ny firenena ary rehefa avy eo dia atao batisa izy hoe avaka itsikara zay teny izay aloha hoe atao mpianatra ny firenena dia avy teo izy dia atao batisa araka ny bokiny aiza moa izy iny Marka lasa aloha Matteo 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 . 28 .
28 a dia ny 19 sy ny 20 zay. Matthieu 28 dia ny 19 sy ny 20. Koa mandeha any ianareo dia ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Io zany le hoe atao mpianatra zany ny firenena rehetra, atao mpianatra zany ianao ny dikan'izay. Dia manao batisa azy mamianarana ilay sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Sady mampianatra azy hitandrina izay rehetra ny adiko anareo. Zany hoe rehefa avy ampianarina zany ny olona anankiray mandeha mampianatra zany tahaka an'izao ataony eny azy ao. Dia vita izay fampianarana izay dia iny anao atao indray manao batisa an'ilay olona zay ary resy lahatra ny fampianarana ianao. Ka zany hoe tsy azo atao batisa zany olona rehefa tsy nandrea zao fampianarana izao. Izay aloha zany lalàna voalohany zay. Satria ataonao moa zany ianao batisa olona tsy mahafantatra ny inona kosa fa tsy lozia re zany e. Dia rehefa vita ny batisa dia mbola mitoy ihany io fampianarana io. Tahaka an'izao ataony ely azy hoe mampianatra foana na iza zay vita batisa dia mbola mitoy foana ny fampianarana. Ka lalàna mihitsy zany ilay batisa ny dikan'izay aloha. Dia rehefa resy lahatra ianao dia tsy misy atao batisa. Za tsy resaka tsony hoe ny fampianarana sy rehefa hainareo le fampianarana maresy lahatra anareo. Dia ny lalàna amin'izay rehefa tianao zany no voasasa sy ho afaka amin'ny fahotana ho lasa tsy mahay manota intsony ato amin'ny fanjakana Jesosy tahaka ny Elia dia tsy maintsy manao batisa amin'izay ianao satria lalàna mihitsy ny eo amin'ny asan'ny apôstôly 22:16 hoe inona no mampisalasala anao mitsangana dia intsony anarany dia aoka ianao atao batisa araka an'izay efa fampianarana Jesosy enao zay zany. Asan'ny apôstôly 22:16 asan'ny apôstôly 22:16 faketsika indray ilay teny. Ary ankehitriny inona no mampijanona anao mitsangana dia miintsony anarany ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana ho afaka amin'ny fahotanao. Izany hoe ny olona zany rehefa resy lahatra ny fampianarana hitahaka anao zay mandresy menao io ka resy lahatra dia ny didy omenanao dia hoe mitsangana dia miintsony anarana. Hitanareo amin'izany fa important io anarana io zany ary valy teny omenan'ilay olona tsisy important zany anarana io fa rehefa mino fotsiny anao dia amin'izay dia volona mpianatra anao an'izay. Fa ny teny eto ara dia hoe miintsony anarana fa zay miantso anarany avany no vonjena araka ny zavatra efa nampianarana antsika moa zany. Ka asena mitsangana amin'izay anao rehefa resy lahatra fa tsy mila mipetrapetraka ao an-trano na miandryandry fotoana na hoe aleoa hiandry kely aleoa tsy mahazo manao zany ianao fa rehefa resy lahatra ianao dia lalàna miteny amin'izay mihitsy hoe mitsangana. Didy zany no menanao androany hoe mitsangana ianao fa aza mihanana ohatran'io ary rehefa mitsangana ho aiza miantso ny anarany. Ka rehefa miantso ny anarana zany dia anatona ny Jesosy amin'izay. Ianao le makaty amin'ny fanjakana Jesosy manatona ny fiangonana Jesosy miantso ny tompona andraikitra rehetrarehetra zay efa mety atelefona hitanao dia miantso anao hoe ho amin'ny fandehananao makaty ary tsy mila miantso koa ny tena marina fa dia mamonjy ny fivoriana mamonjy ny fiangonana Jesosy dia ny toeram-pivoriana zany satria mitsangana ianao dia miintsony anarana ka aty amin'ny fanjakana Jesosy aty amin'ny fivoriana masina aty amin'ny fiangonana Jesosy no ahafahana miantso ny anarana ahafahanao miderana azy dia mitsangana ianao fa lalàna zany fa tsy mipetraka ao an-trano dia mandeha direkta makaty ianao amin'izay hevitra zay. Izay zany ny zahatra voalaza lalàna ary aoka atao batisa ianao atao batisa atao amin'ny Jesosy fa tsy batisa ao amin'i Jesosy fa zay batisa nataonareo hatramin'izay nateza dia tsy tato amin'ny Jesosy mihitsy tsy valabla iny tsisy dikany iny tsy misy heviny mihitsy iny tahaka ny tsy miexiste iny ary vao miara loza iny batisa nataonao tao amin'i Jesosy iny na tamin'ny toeran-kafa nandehananao any loza satria tafianao mandra-pahafatinao iny. Satria ny Galatiana 3:27 dia miteny mihitsy hoe na iza natao batisa atao amin'ny zay nanaovananao batisa zany dia mitafy an'iny ianao. Raha ny atao amin'ny Jesosy azy ao dia mitafy an'i Jesosy ny olona dia mitafy an'izay nataonao zany ianao dia Jesosy ilay ninonao dia mitafy an'i Jesosy ianao. Fa ny olona rehetra ao amin'i Jesosy kosa dia mitafy an'i Jesosy na mitafy an'i Jesoa. Nefa ny diainao tsara fa nampanotanao io
tsy nahafaka anao tamin'ny fahotanana io e Andriamanitra tsy izy nanimpenao any amin'ny elana io ary tsy miexiste akory ena io e fa raha ny existe efa nampianariko tanareo efa nahafaka anareo tamin'ny fahotana fa tsisy afaka amin'ny fahotana zany ny tena izy ka Andriamanitra tsy izy nitafianao ary mpiara-miasa amin'ny devoly iny satria maninona zay rehefa tsy mampanota dia avy any amin'ny devoly ny dikan'izay eo fakitsikairano ny tenin'Andriamanitra iverentsika ty asan'ny apôstôly 28:16 ty vakitsika le hoe Galatiana 3:27 hoe tsy izy anie le batisa nataonao iny zany ianao zany raha mipetraka ao anatiny iny dia mipetraka ao anatiny hoe fiarahana amin'ny devoly foana hatramin'ny farany Galatiana 3:27 ka zay no maharatsy an'io batisanao hoe fafahoaingana io fa mitafy devoly anga ianao amin'io nataonao io e mpiara-miasa amin'ny devoly anga io tafianao io e fa satria zay mpanota dia avy any amin'ny devoly ka io nampanotanao Andriamanitra nitaonanao anota foana hatramin'izay ary nampirisika anao lasa mpanota tsy mendrika avy any amin'izy ny dikan'izay izy mihitsy nge zany mampanota matona nefa nitao amin'ny fahotany ianao ary zay mpanota dia avy any amin'ny devoly dia io nefa nde tafianao zao le Andriamanitra tsy izy sady tsy n'existe akory sy avy any amin'ny devoly mpiara-miasa amin'ny devoly mihitsy ny izy Galatiana 3:27 mbola meko anareo le teny dia zay mahatonga na teny mandosira atao aingana fa tsy mety io toerana misy anao io batisa 8 mars 2026 io ny farany ao Madagasikara tsisy batisa tsony eto Galatiana 3:27 fa na izy ianareo no natao batisa tao amin'ny Yahosoa ohatrany dia mitafy any Yahosoa zany le izy eo fa raha natao batisa tao amin'ny Jesosy any ianao dia mitafy any Jesosy ianao iza zany le batisanao farany teo fa iny foana nitafianao ary tsy afaka io fitafiana io raha tsy manatona ty amin'ny Yahosoa miaraka amin'ny Elia ianao Elia ary Eriany vo afaka manongotra an'io batisanao io dia io Jesosy na Jesosy tafianao io fa tsy afaka eo zany ianao hatramin'ny farany nefa n'ilay Jesosy nao dia mampanota anao dia mpiara-miasa amin'ny devoly ry avy any amin'ny devoly io Jaona voalohany entako hoe ianao hoe dia mbola vita hipetraka amin'io batisanao ihany amin'izao sary mandeha zao Jaona voalohany toko 7 andin'ny 9 Jaona voalohany 3:8 ao misy teo zay rehetra manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly manota hatramin'ny voalohany anao amin'izany ka ny tiara-moa tena zava-doza fa le Andriamanitra anao mihitsy ny mampanota anao ary miteny fa tsy maintsy manota ianao ka izy mihitsy any nge zany ny tena avy eo amin'ny devoly sy tena ratsy ane zazasara zany mpiara-miasa amin'ny devoly ane zany dia avy eo amin'ny devoly ane zany iraka na devoly ane zany ka devoly ny dikan'izany sary zany mahitsy be mihitsy ny teny fa raha tsy devoly izy dia tokony analanao tamin'ny fahotana ary tsy navelany nanota ianao fa ny devoly ange ny mpampanota olona satria izy ny lehibe ny mpanota mazava be io teny hoe izay rehetra mpanota dia avy any amin'ny devoly ka ny zanaka devoly dia devoly ny zanak'Andriamanitra dia Andriamanitra ny zanaka ny olona dia olona ary zay avy any amin'ny devoly dia devoly tahaka anazy izy nampanota anareo foana 4 taona 2 taona na tsipitsipi ny tany amin'ny hery daholo ny olona zay ny antony hoe ndana amin'izay ataovy batisa miala teo amin'io fa tsy afaka eo tsy mety afaka aminao io Jesosy io na iny nataonao fa petaka amin'ny vatana anao iny miraikitra amin'ny tenanao any amin'ny hoditra anao mihitsy no milevina dia tsy afaka mihitsy iny raha tsy manatona ny Elia ianao nombotana ny tao mba anesorany tanteraka dia manao batisa aty amin'ny Elia ianao atao amin'ny Yahosoa dia tafahongotra atao aminao iny fitafiana ena ratsy dia ratsy avy any amin'ny devoly iny dia tafianao amin'izay le vaovao sady tsara zay vao tena izy Yahosoa fiteoara zay tiana ho tafianao entinao hatramin'ny farany miaraka amin'ny Jesosy nampanotanao ianao dia efa mipetaka aminao io izy maty ianao zany dia miaraka amin'ny any amin'ny eny atria efa mikolla aminao izy na ianao manala an'iny avy hatrany amin'ny alalan'ny batisa makaty amin'ny Elia 8 mars ny rendez-vous amin'ny 2026 ataony Elia batisa ianao dia miongotra iny satria zatra tsy miexiste fa fampitananao iny fampitananao iny tsy batisa zany fa tena fampidirana devoly eo aminao iny tena izy ka rehefa tianao no afaka aminy manatona ny Eliana manao batisa
rehefa tao batisa ianao trany de mipetraka am'izay le teny nge vakitsika am'izay lay asan'ny apôstoly 22:16 teo jereo nge ty teny ty am'izay zany asan'ny apôstoly 22 telo misy teo 22:16 voilà ary ankehitriny inona no mampijanona anao mitsangany anareo zay le baik zay hoe mitsangany ianao aza mipetrapetraka etsony ianao de miantso ny anarany any hoe didy zany andana miantso ny anarany ianao ary aoka atao batisa ianao ka ho sasana fa afaka amin'ny fahotananao io ka le nampanotanao mihitsy nge le jesosy jesosy io mihitsy ny nampanaony izy ka rehefa tianao ny tsy alota intsony ongoto tao aloha jesosy jesosy ongoto tao jesosy jesosy ny fitafiana azonao tamin'zareo tamin'ny batisa nataonao tao am'zareo iny ongoto iny fa raha zany tsy afaka eo zany ianao tsy miala aminao zake fitafiana efa nyraisinao ka izatsony ny afaka aniny zay le hoe manatona ny Elia fa zay sy zany solutionnao fa rehefa manatona ny Elia kosa no tena ho avy mihitsy ny fanafananao fahotananao satria io mazava be ny lalàna ho sasanao afaka amin'ny fahotana ianao ka atao tafaraka amin'ny Elia mihitsy no misy an'izay teo hoe fanafana ny fahotana maniny ianao zany no afaka amin'ny fahotana inona mahatonga anao afaka amin'ny fahotana satria de hoe efa voasasa aloha zany zay tena voasasa aloha ny am'le batisa zany de hoe sasany ianao ka rehefa voasasa ianao fa inona daholo zany no miseho anatin'io zatra io ka mahatonga le olo hoe tena hoe tena tsy me manota marina satria zany eto zany nao rehefa natao batisa atao amin'ny Ehosoa de efa mitafy any Ehosoa aloha zany zay ianao vita mariazy amin'ny Ehosoa anao zany zay ary eo amin'io batisa io mihitsy ny eo ianao rehefa vita batisa de eo anao rehefa avy naranao daholo zany zay lalàna zay lalàna satria tsy maintsy atao batisa ianao fa lalàna zany efa resy lahatany teny avy ny hain'ny fampianarana te hiala amin'io Andriamanitra tsy izy nampanotanao ianao atao batisa ianao te hitafy any Ehosoa ianao fa asoanao le Andriamanitra tsy izy nampanotanao iny de atao batisa amin'ny Ehosoa anao de tafy any Ehosoa am'izay ianao rehefa natao batisa anao de voasasa ianao ary tena madio be mihitsy mivoaka original be mihitsy ore olona zay hoe de tsy mberinao tena mivoaka original tena faratampony tsara io masiny io Andriamanitra Abraham io tena madio ele sasanany ianao manadio hatrany amin'ny fieritreretanao nge le batisa anao mampadio hatrany ny rany Ehosoa manadio hatrany amin'ny fieritreretanao satria io batisa io nge de marika an'izany fahafatesany Ehosoa zany ka raha maty Ehosoa nandatsaka ny rany izy ho anao daholo zany rehetrarehetra zany ho fanamafisana an'ilay fiaranao tamin'ny Ehosoa daholo zany zay ry zay satria ny batisa de hoe miara-maty amin'ny Ehosoa tsika ary miara-mitsangana amin'ny Ehosoa zay ny batisan'ny Ehosoa zay niarana levina taminy de niarana tsangana taminy no any fiainana mandrakizay zany daholo ny fiainanao amin'ny Ehosoa zany lay batisa miaraka amin'ny Ehosoa fampisehoana ny hatsarany Ehosoa zany amintsika tsirairay avy mikasika am'zany hatsarana zany ho izay ny atao hoe batisa zany fahafatesana miaraka amin'ny Ehosoa zay ny atonga anazy teo hoe sady fahafatesana no fanasananao nge misy teny zay aloha vakekely tsy haiko raha hitako ihany le teny fa vaketsika rao amin'ny Romanina toko 9:7 Romanina 6:4 koa ny aranalevina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika mba ho tahaka ny nananganana ny Ehosoa tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao zany hoe ny ara-maty tamin'ny Ehosoa zany tsika tamin'ny batisa de ho tahaka n'izany koa ny amin'ny nananganany Ehosoa tamin'ny maty tamin'ny voninahitry ny ray no andehanantsika kosa amin'ny fiainam-baovao 5 vaketsika indray le izy ka raha nampiraitsina tamin'ny endriky ny fahafatesasika de ho tahaka izany koa amin'ny fitsanganany zay zany hoe zany tsika de mahita mihitsy ny hoe natao tahaka ny Ehosoa zany lay batisa niara-maty tamin'ny Ehosoa tsika zany tamin'io batisa io zany hoe natao nitovy tamin'ny fahafatesantsika niara-maty taminy zany tsika mazava-be mihitsy lay hoe tamin'ny batisa io niara-maty tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika fa tsy hoe miara-maty amin'ny zavatra hafa mazava zany ny am'izany teny zany fa tena ity batisa ty mitovizana fihetsika amin'ny Ehosoa tanteraka zany tsy maintsy ataonao io zany ho an'izay olona tena naradian'ny Ehosoa
zay teo vonjena ka teo afaka amin'ny fahotana dia tsy maintsy miditra amin'io batisa io ka ny olona rehefa avy natao batisa dia trany dia tafapetraka ao an-danitra mihitsy eo amin'ny lanitra ny lanitra trany dia tafapetraka ao amin'ny lanitra ny lanitra fa misy dingana tsy maintsy andianina aloha vao tonga ao kosany a zay le mbola ao ampianariko antsika zao satria hoe mitanjona amin'io batisa io zany fiafarana io a niara-maty niarana lefina dia ho tonga tsy mahay manota intsony a dia ny fiafaran'le dianao a tany dia tafapetraka any amin'ny lanitra ny lanitra ianao mbola velona io tenena io a Efesiana toko faharoa dia ny fahaenina Efesiana 2:6 izay Efesiana 2:6 ary niarana atsangana sika io zany le niaranatsangana tamin'ny Iosoa tamin'ny maty tamin'ny batisa ka niarana petra ny any an-danitra ao amin'ny Iosoa zany hoe trany dia mipetraka any amin'ny lanitra lanitra avy hatrany miaraka amin'ny Iosoa ao amin'ny Iosoa zany zany ny tombontsoan'ny olona vita batisa ao amin'ny Iosoa ilay tsy manota intsony ary ny tanjona avadindrindra ny tanjona dia ho tanteraka ilay teny Iosoa hoe aza manota intsony fa zay mantsy ny tanjona io batisa io ny tanjona io dia ho tonga amin'ny hoe aza manota intsony araka ny teny Iosoa arika hatramin'ny aiza moa izy Jaona toko fahavalo andiny arika ambin'ny folo Jaona 8:11 ary hoe avadindrindra ary izy tsy misy tomboko dia hoy Iosoa izaho koa dia tsy manameriko anao a mandeha any ary amin'izao sisa izao a aza manota intsony ka nitanjona le anao maty zany ka natsangana miaraka amin'ny Iosoa ho tonga amin'ity toerana hoe tsy mahay manota intsony ty anao satria io ny lalànany Iosoa lalàna ny fahatanterahana zay tsy maintsy andehananao tsy mahay manota intsony ny fiavaranao lalàna zany ary zany tsy azonao toerina mihitsy satria famarinanao amin'ny Iosoa nge zao tenenina zao hoe aza manota intsony ary zava-marina izany ary namafesiny indro moa iteny io fainareo tsara araka ny Jaona 5:14 zany zao voalazany Jaona 5:14 vajerevantsika ihany koa hoe naveriny indro io teny hoe aza manota intsony rehefa afaka izany dia hitany Iosoa teo ankianjan'ny tempoly izy a izy misy teo raha lehilahy ka izy taminy indro efa sitrany ianao aza manota intsony zavadindrindra aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy nohony teo aza verinao intsony rehefa ho tanasanao ratsy nohony teo ny afaranao ka nao amin'izany efa dia jereo tokoa ny fiafaranareo olombelona mpanota io ianao zay mandresy mahitana io efa aiza ny fiafaranao zao tsara ve samy mandetika ny olona tsara zany dia ny olona tsy mahay manota intsony ianao za ty mpanota laza ianao fa mpanota tsy mendrika ianao koa tsy mendrika ho any amin'ny lanitra lanitra ianao ihany ary noteny an'izany tsy mendrika anao ny lanitra ny lanitra noho izany miantso anao Elia andao vao mendrika anao ny lanitra ny lanitra raha naiky bebaka ianao ka ho atao batisa araka amin'ny Iosoa satria nahoana ho lasa tsy mahay manota intsony ianao amin'ny alalany ahoana eto amin'izay tsika ny resaka amin'ny alalan'izao zatra natao dada Iava zao rehefa ny olona natao batisa mantsy a dia misotro an'ilay fanahy masina amin'izay izy misy fanahy osotrony zay mangety izy dia ho avy makaty amiko fa isotro rano velona miboiboika ao ankibony izy araka volasa soatra masina aiza misy an'izay teny zay ohatran'ny Jaona toko fafetaka amin'izay ndiny fa aiza indray misy anindaka izy izy indray mahita anareo a izy eo ny rano velona miboiboika Jaona 7:37 ilay izy Jaona 7:37 ndao raha vakitsika ary tamin'ny andro farany izay andro lehibe tamin'ny andro firavoravoana dia nitsangana Iosoa ka niantsona hoe raha misy olona mangetaheta aoka izy anatonaka izy tsotro 7:30 izay mino ahy dia isyony rano velona iboiboika avy eo kibony araka ny voalazany soatra masina zany hoe isy rano velona iboiboika ao kibony 9:30 ary ny fanahy izay foraisy ny mino azy ny olona zay ny tamin'izany fa ny fanahy tsy mbola nomena satria Iosoa tsy mbola niditra any amin'ny voninahiny zany hoe ho raisina zany ty fanavy any amin'ny Iosoa ty a
hoany zay mino hoany zay atao batisa ary tena raisiny izy io any amin'ny batisa ny andraisana anazy. Andao raha vaketsika ny bokyny Korintianina voalohany toko 12 andininy fafika amin'izay hoe vaketsika kely karona kely andiny firy avany 12:13 Korintianina voalohany toko 12 dia ny 13. Fa tahaka ny teny iray ihany nefa maro momba ny tena ary ireo rehetra momba ny teny ireo na dia maro aza dia teny iray ihany dia tahaka zary koa Yahosoa. Fa fanahy iray ihany no nanaovana batisa antsika rehetra ho tena iray na jiosy na jentilisa na andevo na tsy andevo ary isika rehetra dia efa nampisitrona ny fanahy iray. Zany ao amin'ny batisa antsika dia fanahy iray no raisitsika ao amin'io batisa io zay hoe aty amin'ny Eliana no atao batisa dia ny fanahy ato amin'ny Eliana nakany aminao iny ihany no sotronao dia zay veny amin'ny Yahosoa zay alefa nakaty amiko aty no makany aminao sotro fanahy iray nareo aty amiko aty dia ny fanahy tsy mahay manota sy tsy mampanota ny tonga any aminareo any ary zay io satria hoe misy sotro an'iny fanahy iray iny daholo zany rehetra ito zay ny teny soatra masina ary isika rehetra dia efa nampisotroana an'izany fanahy iray zany ao amin'ny batisa ny andraisanao an'io. Ka rehefa niraisinao amin'izay io fanahy iray io ao amin'ny batisa dia inona zatra miseho manomboka eo dia hitarika anao amin'izay hoe fanahy masina io ilay mitarika anao ary any amin'ny batisa ny andraisanao azy dia io ilay mahatonga anao tsy mahay manota intsony. Zay ilay hoe ndao vaketsika ny Jaona firy Jaona firy angambany izy iny Jaona tsy tadidiko Jaona atao amin'ny 14 angambany izay 14:23 izy moa zany izy izy moa ny fanahy no hitarika anareo tsy tadidy daholo ilay izy zany rehefa tena nilaina 14:26 hoe aiza izy zany rakizy i 14:26 le izy Jaona 14:26 fa ny mpananatra dia ny fanahy masina izay raha ny ray mianarako izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra sy ampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Io zany le tena Andriamanitra dia nametraka tsara mihitsy hoe io fanahy masina io dia atao hoe mpananatra sady mpananatra izy zany i raha ny ray mianarako dia zao izy no ampianatra anareo ny zavatra rehetra ary ampahatsiaro anareo ny zavatra rehetra izay nolazaiko taminareo. Io fanahy masina io zany tena mampianatra sy mananatra sy manoro ny zavatra rehetra izay ilaina amin'izao fiarana amin'ny Yahosoa zao. Io no tena mampianatra, io zany no mitantana anao, io no mitari-dalana anao zay sady mitari-dalana izy. Aiza moa izy Jaona 16:13 angambany izay nge vakitsika ndray ty Jaona 16:13 ty fa raha tonga ny fanahy fahamarinana dia izy no hitari-dalana anareo ho amin'ny marina rehetra. Tari-dalana izy io zany mitarika anao sady mananatra no mampianatra no mitari-dalana. Dia aiza moa zany avitanao manao ratsy ny dikan'izay satria mampananatra anazy mikapoka sy mibedy izy ange. Io zany hoe mibedy aiza any amin'ny sainao izy no mibedy anao ary tena mafy zany zareo any amin'ny teny aleo ny enjehany ovy masika toy izay enjehany eritreritra ka le fanahy masina tena any amin'ny eritreritra sy ny fisainana mihitsy any izy mandeha any izy no mikapoka anao. Zany hoe trandany any me zatra tsy azo no ialana mihitsy ny dikan'izay. Ka rehefa tsy mety anarina ianao dia reniny olona lasa mivadika dala amin'ny fandehananao faratsiny verina ratsy kokoa noho teo izy fito ratsy noho teo satria tsy mety nanariny fanahy masina izy dia tafavoaka amin'ny fanjakana masina. Zay no mahatonga reny olona miala reny satria tsy mety anarina izy, tsy mety taritiny Yahosoa izy, tsy mety taritiny fanahy masina avy any amin'ny Yahosoa izay mampianatra anazy izy. Dia zay no mahatonga le olona miala amin'ny Yahosoa satria teanao ratsy foana izy. Fa rehefa tena ny olona ny tena miaraka amin'ny Yahosoa tena marina mihitsy ny amin'ny fony tsy mety manao ratsy intsony zany olona zany sady tsy mahay an'izany izy satria taritiny fanahy masina io izy ko. Dia inona ary ny vokatriny fanahy masina? Inona ny zatra ny vokariny fanahy masina zany amin'ny olona anankiray? Fa tena mihitsy ny fanahy masina dia ny vokatriny fanahy masina zany.
zay loatsika moa jery ny valin'izay fanahymasina zay vokatry ny fanahymasina aiza moa misy anindraka izy tena tsy tadity kokoa za aloha vokaroko indrayna izy jery kely indray tsika aloha hoe efa miariary ny azan'ny fanahy dia izao a karoko kely indray aloha zay zay mahitatra dia efa mba miteny ety amiko aty zany izy zao valiny zany ina Galatiana 5 Galatiana 5 vakitsika manomboka amin'ny 19 sy ny 20 any tsy 22 antsika no teny Galatiana 5:22 fa ny vokatry ny fanahy kosa dia fitiavana, fifaliana, fiadanana, fahari-po, famoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana. Tanao tandeha mandeha marina fotsiny zao ianao, fahalemem-panahy, faholonam-po, ary tsy misy lalàna manohitra an'izany. Tsy mety mandeha amin'ny ratsy mihitsy ny olona zany. Fa ny olona tsy manana fanahy masina kosa ny reto ny ataony 9:20 sy ny 20. Fa miariary kosa ny asan'ny nofonao dia zao, dia olona tsy taritin'ny fanahy masina io fa taritin'ny nofony zany tsisy fanahy masina. Fijangatsangana, falitony, fijerijejony, fanompo-tsampy, fanaovana ody ratsy, na zao fa tsy efa nataonao daholo zany. Fandrafina, fifandirana, adilahy, fiafina fonana, fifampiandaniana, fisarahana, fitokoana, 2:20, fialonana, fahamamona. Ianao mamilava io zao dia mahony ianao amin'io. Filalaovany ratsy, toy ny napiditra boaty de nuit sy ny fanaovany ny aratsina, teny ratsy rehetrarehetra. Ary ny toy izany zay lazaiko aminareo, lazaina aminao koa ianao zay mandresa mahita io, ianao misy ny antefahazany teny zany. Lazaiko aminareo raha teo tahaka ny voalazako fahiny koa fa zay rehetra manao an'izany dia tsy andova ny fanjakan'Andriamanitra, tsy hiditra any amin'ny lanitra ny lanitra ny dikan'izay. Kenao mpanoty io mazava be ny tena, tsy mahazo miditra any amin'ny lanitra ny lanitra nkena hoe dia rehefa eso amin'izay ary ny tenanao. Ianao zay niaraka tamin'i Jesosy, Jesosy niaraka tamin'ny alahatra amin'izay mpanota nareo. Mazava be io teny io, tsy mahazo miditra any amin'ny lanitra ny lanitra nareo. Mazava ny teny. Fa ny tena mipetraka zany hoe aiza zany le mba espoiranao mandeha mivavaka io, fa izao ny fiafaranao nge efa nivakiany tenin'Andriamanitra ny fiafaranao. Dia ilay Andriamanitra Abrahama namoaka zao teny zao tamin'ny alalàna izany naterany hoe Yahosoa no anarana. Io ny lalàna voakany io tamin'ny alalan'ny mpianatra tamin'izany ny apôstôly hoe tsy miditra any amin'ny lanitra ny lanitra ianao mpanao ratsy io. Dia mbona hipetraka koa ve ianao? Tsy aleo ve sasana amin'izay? Maninona raha manatona ny Elia dia ho sasana amin'izay ianao? Andao ianao manatona aty amin'izay dia andao vonjeo ny fanahinao. 2026 8 mars ny fiafaran'ny batisa ka aza miandry an'izay fa izao ianao dia efa miazaka za hoe za tompoko dia hisotra narana ny batisa fa za tsy teo any amin'ny elo. Ny adalanao rehefa teo any amin'ny elo dia anao indray iny fa niaza mba maty nefa ianao matahotra dokotera sy matahotra hafa. Maninaka rehetrano io voana hafa io. Alay le afisarboiny dia hitsy eo amin'ny tombotra dia rehefa tsy matahotra an'izay ianao nefa zatra tsotra kely ary reny. Iny rehefa atahoranao vao mainka ve ny fanahinao any amin'ny elo. Manieritrerety samy mandinika tsara. Zay aloha zany ny sary anankiray hoe taritin'ny fanahy masina. Zao ndraha vakitsika indray teny eriketa amin'ny boky ny aiza indray manaraka Efesiana. Vakitsika indray boky ny Efesiana ao minna ny saveditsika. Efesiana 4:4. Dia eo amin'ny andinin'ny fahafiry. Dahoary mbola mila vakiana kely tsy satria be dia be ny teny ahy dia tamoka aminareo mantsy aho le hoe mba tsy hanao ratsy intsony marina ny atao amin'ny Yahosoa. Oe nakisy izy teo. Za azy aloha tena tsy hitako indray izy teo.
Efesana firy aza ohatrany eto amin'ny toko 5 aloha fa aleo jerevantsika milamina mihitsy satria Galatiana 5:16 ny anomboantsika anazy ary eo tsika manomboka. Galatiana 5:16 fô izao mandehana ary araka ny fanahy dia tsy mahatanteraka ny filàny nofon-tsony nareo. Eto zany le olona teny amin'izay mandehana amin'ny fanahy, izany hoe andana manao batisa ny dikan'izany satria tsy ho azonao mihitsy io raha tsy ary amin'ny fanahy tonga ary amin'ny batisa ary ianao dia tsy azonao hoe fanahy masina io. 9:10 fa ny nofo mantsy manohitra ny fanahy ary ny fanahy manohitra ny nofo ary mifanohitra izy roa ireo mba tsy azonareo manao izay zavatra tianareo atao. Mazava be fa miady foana ny nofo sy ny fanahy rehefa mandeha ny olona anankiray. Aleo manaraka ny fanahy amin'izay mba voavonjy ny fanahy zany ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Fa raha tarihy ny fanan'Andriamanitra ireo mantsy dia tsy mba ny lalàna. Dia reto amin'izay le teny Efesana 4:21 akitsika amin'izay raha izy tokoa raha norinareo ka atao aminy no nampianaranareo araka ny fahamarinana izay ao amin'ny Eosoa